Thank you.
Manao izay mpanaraka amin'ny fampianarana Osoa eto amin'ny radio télévision ACFF izay entina ambassadeur-na Osoa Ziady Hayelia. Toy izao ary ny ora andehana amin'ny fampianarana Osoa amin'ny 10 ora maraina, amin'ny 7 ora, amin'ny 12 ora sy 1 atoandro, amin'ny 3 ora folakandro, amin'ny 4 ora alina, amin'ny 12 ora alina, ary ny farany amin'ny 2 ora alina. Koa arao ny fampianarana Osoa ilay mamonjy mifana ianao. Paradis, Fatão, Verenja, Nalikisha, Famina, Wasuaro, Gete
tena fiainao anao ho faminao asoavao e idiranao milanitry ny lanitry mazava gny fampianarana osa azay melalana tsimba andova tsimba kititry paradisy fatao overendriana lekisa faminao asoarô gny tena fiainao anao ho faminao asoavao e idiranao milanitry ny lanitry zay nisa amin'ny ao asoavao gny idiragny lanitry ny lanitry kavariagna agny sana anao sanegna toany io miazakaza amizay vonjeo fagnanao iaho soavao gny fiaina tsy misy fiainagny hafa sana ka fa saminy ao soa asaka amizay asaka rô asaka sanegny faminao asoarô tena fiainao anao ho faminao asoavao ke fanekenao vaovao ho faminao asoarô ke tena fiainao anao ho faminao asoavao ke idiranao milanitry ny lanitry Asambara fatsy azoko amino fô asoava lavelo ty fanay zao nataonao miavaka amin'olo fanalanao iaraka aminao ty fanay fa sécurisé ty tiré-borné fa tsy alan'ilanao zao sady merahera plasiko amizao fampelantananao famisaotsy famisaotsy dada misaotra iaho soa fanataonao tsara fina ao aminao zahay famisaotsy famisaotsy misaotra dada misaotra iaho soa fanataonao tsara fina ao aminao zahay bevata Andrei Mandredi ambassadeur na Oswa Yadia Elia Fere ndra miafaka amin'olo liako aminao ny sarako amindongo volany aho fa tsy ampy terany aho hoe tsy ampy lavy fe mboiaretako ena vao hoe ndra firifiry vola ndra firifiry tao e mboalako amsinjake anilanao zao mila metsike lafa vity farane dramba iambotsatsiko e hoe famisaotsy famisaotsy misaotra dada misaotra iaho soa fanataonao tsara fina ao aminao zahay famisaotsy misaotra dada misaotra iaho
set me free. Your stress set me free. And I am fortunate. I shall nothing in you. I stay with you. You set me free. Your stress set me free. And I am fortunate. I shall nothing in you. I stay with you. You set me free. Your stress set me free. And I am very happy. I shall nothing in you. I stay with you. You set me free. Your stress set me free. And I am very happy. I shall nothing in you. I stay with you. I stay with you. I stay with you.
miupi vai kaskana rupopi mitsangana tao ande katomasa tena izy tao siky yaridera kalasy andeamanitra nanome katomasa tena malaza mivalite miupi vai kaskana rupopi mitsangana tao ande katomasa tena izy tonga ndraytsika amin'ny fotoana izay efa ny fanomezana moa zany andro faharoa androany anaovan'ny Elia fanambarana
Ny fanambarana moa izay efa nataontsika tamin'ny omaly, ianareo tamin'ny omaly fa tsy nataonareo fa nataoko izay, dia mikasika ny amin'ny hoe andro famaliana. Dia izany andro famaliana izany tsy andro mahafinaritra akory izany fa andro ratsy ho anareo olombelona. Ilay ntsony soratra masina hoe andro ny dada malala iayavà. Nahafantarantsika zavatra maro ary nahitantsika ny momba ny hoe misy miaramila ny dada iayavà, misy miaramila toby ao amin'ny toby anankiray izay efa nazavaiko taminareo ihany koa tao anatin'ny fanontaniana. Androany antsika dia miditra amin'izany reto hoe fanambarana faharoa izany. Maninona moa izany no manao fanambarana ery ahy? Ny fanambarana dia mampiseho mihitsy ny hoe tsy manapoka io Andriamanitra io, tsy misy zavatra tapohana izany, ka hoe ianao kosa namely tampoka. Tsy izay mihitsy ilay izy fa ny fanambarana dia mampiseho mihitsy ny famampiomana melo io dada iayavà io. Mba tsy afaka hiteny ny olona hoe ianao kosa tsy niteny taminay nefa ny ataonao an'izao izay. Dia efa niteny izy. Ny antony mahatonga an'izao moa dia efa hainareo tsara tamin'ny fampianarana omaly izay tao anatin'ny fanambarana voalohany iny, fa noho ny amin'ilay fahotana no mahatonga an'izao famaliana izao. Androany ndray inona indray ny zavatra ho ambarany Elia mba tanteraka ny fahamarinana foana hoe tsy manao na inona inona iavà tompony maro raha tsy milaza ny heviny amin'ny mpaminany mpanomponya izy. Dia androany ndray dia hijery an'ilay teny hoe ny loza anjony tany. Inona izany loza anjoan'ity taninareo ity? Ary tsy ny taninareo ihany no vovatra ny amin'ny habakabaka sy ny lanitra eo ambony lohanareo io, dia miaro ho voa daholo izany. Ka izay ny antony hanaovana an'ilay fanambarana, ilazana izany ianareo hiatrika an'ity zavatra ity ry olombelona izay miseho be saina sy miseho be loha, dia famboary izany ny fomba hidivanareo amin'ity raha mahavita anareo. Omaly izany nandretsika hoe misy miaramila mampiatra an'ity teny dada iayavà ity. Mazava ho azy raha ohatra hoe renentsika ilay fanontaniana an'ity dia misy motra mety hoe tsy miraharaha an'ilay teny. Izany tsisy miraharaha an'izany intsony sady tsy ahoanay aby ary izany. Dia volonkotsy mety tsy manao an'izany mba avoaporofo mahadevolena hoe tsy miraharaha an'io teny io izy. Fa raha ny raharaha ny teny izany dada malalana iayavà izany ny devoly raha mbola tsy nivadika izy dia tokony tsy nanohitra n'io Andriamanitra namorona anazy io. Fa matoa izy nanohitra an'ilay mpamorona anazy dia efa toe-tsaina izany. Ka ny devoly dia tsy maintsy manohitra amin'ny marina. Efa nanome referansy nefa hoe raha mahery nareo devoly sy Andriamanitra tsisy, foan'ilay ady ho misy sikirena io. Fa io efa niteneninay fa tsy mahazo mijanona. Fa mijanona indray io raha manaiky izany Ukraine izany hiaraka amin'ny Rosiana dia izany dia mijanona io. Efa nimena indray ny fepetra hoe raha izay indray dia mijanona io. Fa mijanona ho an'ny ady amin'ny Rosiana sy ny Ukrainianina. Fa ny ady tsy mety mijanona fa mifindra makany amin'ny OTAN dia makany amin'ny Eoropeanina izany dikany izay. Ka raha misy Andriamanitra mahavita manohitra an'izany dia mba mitsangana mba ho hitako kely, ho hitan'ny hery azy. Ary raha misy herina fa efa mahavita manohitra an'izany dia mitsangana. Toa hery izany teninay izany fa teny avy any amin'ilay dadanay mahery izany iayavà no anarany. Eo izany ohatra ny tena ohatra mifampidify mihitsy ity. Inona ny ataony eto raha tsy midify ianareo no tena izy. Izay misy anke ny dianay hoe rehefa aso ilay herinareo ary fa efa tonga izay mpiatra ny teny izay nanirahana anay. Afaka tsy mino fa hitanareo eny ihany ny tohiny e. Izay vao ny volkano popoka eran'ny tampon-tanety sy ny zavatra mety anjohanareo tsy ho ela izay efa nambara teto omaly. Ary efa mandeha izany ary mbola handeha ary tena handeha mihitsy ary tsisy anakany intsony. Ndao ary. Ny loza anjony tany. Ovakitsika avy hatrany ary hoe inona daholo ny teny voalaza anay mikasika izany loza anjony taninareo izany. Izaho moa izany dia mamaky ny soratra masina moa nareo kosa mandray ny soratra ho an'izay mandray ny soratra hatrany hatrany. Dia ovakitsika ary nisy ahy 7:20 dia araka ny efa mahazatra antsika dia afaka mipetraka fanontaniana nareo
efa tapitra zao fanambarana izao. Isia 4:20 ary hoe izany Elia rehefa no fampianarana Elia zany mba hahatonga ny fampianarana hiditra tsara ny anatin'ny lohanareo amin'izay, ka misy antony tokony hanaovako manokana an'izay dia afaka mametraka fanontaniana foana nareo mba tsara kokoa an'ilay fandraisana an'ilay teny rehefa misy ilavana izay. Isia 4:20 andininy voalohany no vakitsika aloha. Isia 24:1 indro iavà mahafoana ny tany ka mahalao azy ary mampioaka anazy ka mamely ka manery izay ponina ao aminy. Vao miainga ny teny dia efa loza. Indro iavà mahafoana ny tany ka mampalao azy, zany hoe vao miainga zany dia efa hoe hofoana ny taninareo ary ho lao ty taninareo ty. Zany toerana lao zany zany tena zatra tsy azo hipetrahana intsony. Ka mampioaka anazy, ioaka daholo zany izay rehetra momba anazy dia dada iavà mihitsy no mampioaka an'ilay tany ary manely izay ponina ao aminy ao. Tena atao miparitaka tanteraka mihitsy izany izay ponina sisa mipetraka ao anatin'izany tany zany. Izany hoe vao miainga zany ty teny ty dia hoe ilozanjoan'ny tany dia efa fahoriana be ho anareo olombelona zany no hita voalohany amin'izany teny izany. Sa tsy fahoriana ho anareo zany zavatra mandeha zany? Ary ho an'ny mponina amin'ny tany rehetrarehetra io. Fa tsy koa ny misy dia misy hoe any Israela hoe mahafoana ny tany. Efa mimanina nareo fa hofoana ny taninareo zany ry olombelona ary mampiorina ny zanak'iny avo indrindra foana izay atao hoe tsirotsarynareo. Ao amin'ny andininy 7 ho atao foana dia ho foana ny tany. Io le nomeko anareo amin'izay nisy afarany eto aminareo hoe ray apatelo no sisa tavela fa ndroa apatelo no dia tapitra ringana ao anatin'izany toerana izany. Izay mahatonga ny ho foana ny tany, ho foana ny isanareo olombelona. Lova vakitsika aloha izay teny izay any amin'ny bokin'ny Zakaria filo zindaka izy. Zakaria 13:4 misy matadidy fe 13 Zakaria 13:8 raisina ity zany Zakaria 13:8 ty zany ny isa farany amin'izany fotoana izany. Ary amin'ny tany rehetra hoy iavà ny andro tokony dia haringana ho faty aho fa ny ampatelo ny sisa no havela aho kosa. Ny isanareo zao dia eo amin'ny 2 miliara mahery eo. Zany hoe ny 2 miliara mahery zany izay sisa ny tavela eto zany. Eo amin'ny 2 miliara 600 noany, 2 miliara 700 noany. Izay sisa ny tavela eo zany. Mbola mety mahery kely fa dia efa izay mihitsy zany sisa ny azo raisina aminareo. Fa ilay mahery kely amin'ny isanareo 1 miliara eo fa tsy mikaonto intsony zany fa sorarinareo ny avenir raha mbola mahatratra an'izany 2 miliara zany ny tavela eto. Zahatra foanana angenareo. Dikan'izany foanana zany ke zero ny tokony eo. Dikan'izany mieritrereta daholo fa tena loza mahatsiravana anjoanareo mihitsy ity teneniko ity izay ilay hoe tsy afaka alefa zany eto zany raha tsy efa tenenina aloha. Ary izay ny atao hoe Elia tonga hitondra an'izay teny izay ho amin'ny fampiomanana anareo. Ndeo vakitsika indray ilay Zakaria 4:20 Isia 4:20 iverina antsika indray aloha. Isia 24 Isia 24 teny andininy firy zany. Atao foana dia foana ny manomboka andiny 7 ka hatramin'ny 9. Ary ho baboana dia ho baboana tokoa izy. Fa tena mipetraka izy ny afaka manababo anareo mba fa tena mipetraka aminareo izay. Fa tena tany ange ty baboana ty. Le anababo anareo dia ny extraterrestre. Satria nareo samy mipetraka eto ambonin'ny tany dia nareo samy hoe ny fanababo eto. Satria ny voalaza eto dia tsy haiko ny hoe misy olona samy olona ny fanababo fa ny tany mihitsy ny no baboany atao foana dia foana ny tany any ho foanana zany nareo. Ary ho baboana dia ho baboana tokoa izy. Ho babo zany nareo. Izany hoe andeha mafy be amin'izay ny fangalaran'olona eto amin'ity taninareo ity.
Ary aneran-tany dia ny fampahoriana izay tsy ho zakan'ny atodohanareo tsony. Ho avy aminareo ny extraterrestre amin'ny fahoriana vy tena tsy ho hitanareo izay anaovana anazy. Fa reo le andrandray ny olona hoe extraterrestre hoe oia reo ny fahavalo amelanareo goavana indrindra ary hitondra fahoriana sy faisina ho anareo mihitsy. Zay le ho baboana nareo ry tany. Ka ny manababo ny tany zavatra avy any ivelany zany. Mazava sa tsy mazava atreo aloha? Farahanareo saminareo, nareo samy eto ambonin'ny tany koa izy nanababo anareo eto. Fa zavatra avy any ivelany, mazava fa hiditra aminareo ny extraterrestre tena hamely anareo rehetra mihitsy amin'izany resaka hoe fanababoana zany. Ho babo zany nareo. Mazay mahatonga ny hoe matanjaka be nge le goga rehefa avy eo e. Satria miditra ny mpanababo dia automatika nareo mitsikafony eo anoloany, mangina daholo eo anoloana ny dikan'izay. Tsy afaka manao inona manoloana ny goga nareo. Le goga mpanjakan-drosia satria ho foana aza ny taninareo ko inona zany azonareo atao tsony dikan'izany. Zay le hoe tena hamelanareo daholo loza mahatsiravina jusk'hatrany amin'ny mampafoana anareo. Izay ny hoe zaranareo ary raha mbola misy intierrenareo ny taverito. Dao raha toy izantsika an'ilay izy misaona sy malazo ny tany ka vokatra izany zavatra izany dia tsy maintsy misaona nareo ary malazo nareo. Tsisy nina azo atao fa mampitanondrika anie sary amin'izany hevitra zany. Satria miditra mihitsy ny fahoriana mahatsiravina tena anjohanareo izay tsy ho zakanareo mihitsy zany. Ary milofika sy malazo izao tontolo izao. Kivy tanteraka nareo. Ary izay le tonga amin'ilay hoe tsisy mahay miady amin'ny intsony nareo. Tsisy mahay miady amin'ilay biby, ilay goga mpanjakan'ny rosy, Meseka sy Tobala. Dia rehefa any avaratra zany dikan'izay. Misy hevitra teny anankiroa moa ilay rosy, misy miteny hoe rosy ary misy hevitra anankiray hoe andriana dikan'izany rosy izany. Mbola ampianariko antsika ihany koa izay. Fa saingy hoe avy any avaratra foana moa zareo araka ny soratra masina rehefa tsy azo lavina dia avy any avaratra izy. Misaona sy malazo ny tany ary milofika sy malazo toy izao ary milofika ny lehibe indrindra amin'ny olona ety an-tany. Izay milaza fa lehibe indrindra mihitsy zany no milofika amin'izany fotoana izany. Izany hoe tena tsy misy azo anaovana ranzoma mihitsy izany ty resaka ity. Fa tena fanampitena izay efa tafiditra amin'izao vanona antsika izao hoe tsy maintsy ho potika ianareo. Ary izay no ambaran'ny lehilahy eto hoe tsy mihomana amin'izany ary nareo. Inona moa ny antony mahatonga amin'izany hoe milofika nareo tany amin'ny lehibe indrindra aminareo? Fa ny tany dia efa voavetavetan'ny mponina ao aminy, 1:5 izany. Noho ny amin'ny fahavetavetana nataonareo ka nandoto an'ity tany ity nareo. Satria nareo nandika ny lalàna sy ny lotany didy ary nivadika ny fanekena mandrakizay. Ilay fanekena mandrakizay dia tsisa fa Yehosoa. Yehosoa izay manana ilay rahan'ny fanekena mandrakizay ary Yehosoa mihitsy ilay fanekena ka ny fanekena mandrakizay dia Yehosoa ny dikan'izay. Izay Yehosoa ilay fanekena izay manana ny rahan'ny fanekena mandrakizay. Izay ilay hoe nataoko fanekena ho an'ny olona ianao. Onge vakitsika ilay izay teny izay hoe Isaiah 42 izy. Isaiah 42:6. Isaiah 42:6 Yehosoa ny resana amin'ny fanekena io. Izao Iavay efa niantso anao tamin'ny famarihana ary nitantana ny tananao ka hiaro anao dia hanome anao ho fanekena ho an'ny olona ho fanazavana ny jentilisa. Ka Yehosoa ilay resana ity hoe fanekena ho an'ny olona, amoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izay nisoloany Elia tena izao mankaty amin'ny jentilisa izao ny lalànany izao hitanareo avy firenena izao. Dia tanteraka ny teny dikan'izay fa Yehosoa ilay fanekena ho an'ny olona ary ho fanazavana ny jentilisa izay manana ny rahan'ny fanekena mandrakizay. Izao misy ny teny iza maheno iny? Rahan'ny fanekena mandrakizay. Tsy mahay izany ve ianareo? Izay efa hainareo foana kotsiny. Satria fampianarana miverina matetika mihitsy izany. Iza ny mahay any amin'ny ova? Tsy hainy izany. Za jefa tsika kely hoe aiza izany. Dia hikariko kely an'isa zany rehefa tsy hitanareo izy. Raha ny fanekena mandrakizay.
Mikaroa kely aloha nareo aiza daholo le mahay tenin'Andriamanitra re. Sita. Ina? Dia mba tsy miteny izany teny izany. Hebreo 7:20-20. Mety tsara mihitsy ny teny. Zao mantsy teny tsy mifanaraka nareo dia tsy azo atao. Hebreo 13:20. Ary Andriamanitra ny fiadahana izay nitondra ny Yahoshua tompontsika mpiandry olo lehibe hiala tamin'ny maty, mitondra ny ranony fanekena mandrakizay. Zany hoe Yahoshua mihitsy izany no mitondra an'ilay ranony fanekena mandrakizay izy raha teo ilay fanekena. Ny fanekena mandrakizay zany dia nohony amin'ilay rano mihitsy dia io ilay fanekena mandrakizay, tsy iza fa Yahoshua. Mazava ve hatreo zany aloha? Diventsika amin'izay ilay Isaia misy teo. Isaia 24:6. Isaia 24:6. Vetsika an'ilay mandeha izy satria fitantsika tsara zany izay ilay fanekena hoe nivadika ny fanekena ka ilay fanekena andresana dia momba ny Yahoshua andresana tamin'izany fa tsy hitsaky idirana 10 zay. Mazava ve? Ary noho izany dia ozy ny mandevona ny tany ary ny mponinao dia valian'ireo ny heriny. Ozona ny mandevona ny tany noho ny amin'izareo nivadika ny fanekena mandrakizay ary nandika ny didin'ny Yahoshua dia voozona ny tany ka ozona ny mandevona azy ary ny mponinao dia valiana noho ny heriny ka dia voadotra ny mponina amin'ny tany olona vitsy foana no sisa ao. Zay. Vokatra ny zaza dia tena sady famindorana no manjoa ny taninareo noho ny amin'ny fanoeranareo an'izany ateo Yahoshua ilay fanekena mandrakizay. Yahoshua ilay manana ny ranony fanekena mandrakizay. Voatsindry tsara mihitsy ny hoe ranony fanekena mandrakizay. Iza ny tompony raha io? Yahoshua ny tompon'ilay raha. Mazava ho azy zany fa ilay fanekena mandrakizay izay nivadian'ny olona zany dia iza? Yahoshua ilay nivadian'ny olona. Izao hitantsika eto firenena Madagasikara, any Frantsa, any Amerika, manerana an'izao tontolo izao, manohitra an'izany Yahoshua daholo ny olona zany. Nivadika ny fanekena isa tsy nivadika? Nivadika ny fanekena mandrakizay. Tena mitsipaka mihitsy ny moa re. Raha tsy ohatra fotsiny hoe raha ny voalazan'ny saotra masina dia efa ilay didy folo sy nana Mose mihitsy nge no rafa tamin'ilay hoe inona moa? Ilay hoe dada Iava mihitsy nge nanapotika an'iny tamin'ilay boky nisy atoko 2:20 hoe raha misy mitondra fanatitra hodorana na mitondra inona moa? Mitondra ondry na mitondra osy na omby na mitondra inona fanatitra amin'ny fanavotana ho an'ny tenany amin'ny fanaovana fanatitra tamin'ny zanak'Israely zany. Dia lazain'ny dada Iava mihitsy hoe tovy mamono olona, tovy manatitra rakisoa, mitovy mamolaka vozona alika ary mitovy mitondra hena aterina any amin'ny sampy. Zany hoe lavin'Andriamanitra zany saza tsy ny laviny dikan'izay aminareo. Laviny izy ny dikan'izay. Mazava ho azy fa ny didy folo zany tsy mety intsony amin'ity resaka ity. Tsy azo entina intsony eo anatrehan'ny dada Iava zany hoe resaka didy folo zany fa zany dia efa ny laviny ine zany. Satria tsy misy intsony ny fisorohana ny dikan'izay. Iny moa mbola ataontsika resaka manaraka indray amin'ny manaraka ho famerenana, ho fanamafisana izay efa nambarako taminareo fa laontsika aloha hijery an'izao zavatra goavana mbola hojerevantsika izao. Ary ny mponinao dia valiana noho ny heriny. Nao vekely 9:1 aloha. Ozona no mandevona ny tany. Ozona zany ilay taninareo no dikan'izao. Ka ny mponinao dia ho valiana noho ny heriny. Mbola noho ny amin'ilay fanoeranan'ny Yahoshua zany dia ho valinareo. Ary misaora kosa nareo ondry kely ny Yahoshua rehetra izay dahary rehetra fa efa avotra nareo ka dia mba mijoroa tsara amin'izay mba tsy ho azon'izao fahoriana mahatsiravina be izao. Raha nametraka fanontaniana nareo tamin'ny maly hoe
hoe kina moa zany fa le olona vo nefa ny zay koa mbola enjeny boka dia samy hafa ngely sary satria tena fahoriana avy any amin'ny dada Iavaty manjoan'ity tany ty ary loza mahatsiravina io. Ianareo kosa ny tsy koa ianareo ny hotratra ny fahoriana amin'ny loza avy any amin'ny dada Iavaty fa ianareo kosa le manjoanareo dia ilay tsy fitiavan'io devoly eo an'Andriamanitra dia nareo no potehina. Raha ny olona tratra n'ity loza ty dia mitsipy any amin'ny elo rehefa maty. Ianareo ndrikely kosa raha misy loza manjoanareo ataony goga io nareo rehefa maty makany amin'ny lanitra lanitra. Mitovy zany le sasa tsy mitovy. Tsy mitovy tsy takany hoe olona tsy maintsy maty eto amin'ity tany ity. Mitovy ihany amin'izany hoe tsy maintsy maty nareo amin'ity tany ity. Fa raha maty ny olona eo amin'izao tontolo izao ny fahoriana manjoana azy izy makany amin'ny elo. Fa ianareo kosa raha maty no ny fahoriana manjoanareo novan'io devoly eo anareo ohatrany ho an'izay tratra an'izany nareo makany amin'ny lanitra lanitra. Tokony misy mapakevy zany izy tsy misy mapakevy ny dikan'izany. Tsisy mapakevy zany satria fantatra ny direksion. Ny tsy fantatra direksion no manahirana. Fa raha fantatra io direksion tsy mampaninona zany. Ary vonona be mihitsy ny arina andeha satria koa ianao raha fantatra hoe raha miala eto dia makariko. Tsisy mampatahotra mihitsy zany. Ary vao miara mahafinaritra hiatrika ny zavatra rehetra ho voninahitra Jehosoa. Mazava hoe ary ny mponina dia valenony elo sady voadotra ny mponina amin'ny tany vetsy sisa ny olona tavela. Ireo amin'ny 2 miliara mahery kely sisa nareo ny tavela raha ho tonga amin'izay isa izay aza. Mampalahelo ny fiafaranareo. Dia izao loza izao ilay tsy maintsy ambara satria tonga ny mpampiatra ny hanatanteraka an'izany dia tsy misy tenena nareo. Izay ny atao Elia. Ary ny fahatongavany Elia dia midika fa ho avy io andro ny Ahava io. Loza ny dikan'izay ary aorianan'izay dia ho avy Jehosoa. Eny mahatonga antsika manao an'izao fifaliam-be izao tsy noho ny amin'ilay loza fa io moa zany dia efa teny tsy maintsy mandeha voninahitra ho an-dada Iava sy Jehosoa ny amin'izany mba mahafinaritra zany rehefa izay no natao satria matoy izy manao an'izany normalako mikapoka ny adalàna reziko nareo ny tsy tebebako ao nareo ny tsy wasiny leo mihitsy nareo atao mendrika izany fa ny tena mahafinaritra dia hoe tsika andeha hody any aminazy ny tena mahafinaritra itsika. Hoe tonga ny fifoditsika dia falitsika. Izy nefa misy efa nampianariko anareo hoe voadotra ny olona jerevo ny afo efa mirehitra. Loza efa manjoanareo amin'ny horohorontany ny volcan mipoapoaka. Mbola tena hita volcan mirefodrivotra tsy haiko intsony izay anjoanareo fa hitantsika eny ny afo milatsaka avy any an-danitra ambony any. Hitanareo do efa niresantsika eto iny misy afo ilatsaka aminareo. Ny rivotra sy ny tafio-drivotra sy ny hafanana melanareo evo niresantsika omaly zany. Efa nampianariko anareo omaly zany reny le karazana zavatra izay hitranga aminareo izay amafisiny izao teny izao. Daholo tsika ary hiditra any amin'ny teny manaraka rehefa mazava aminareo izay ao amin'ny 9 sy ny 112. Rava ny tanàna be fikorontanana, mirindrina ny trano rehetra ka tsy azo idiran'olona. Rava ny tanàna be fikorontanana ary mirindrina trany amin'ny trano rehetra dia tsisy azo idiran'ny olona. Loza anie zany no manjeo an'ity taninareo ity. Tsy misy mifampiditra trano intsony noho ny amin'ny loza izay anjoanareo. Tsisy intsony zany ny mpianakavy afaka mifamangy. Fa tena fikorontanana. Mirindrina ny trano rehetra ka tsy misy azo idiran'ny olona intsony. Samy manakatoka trano satria samy matahotra sy miorohoro noho ny amin'ity zahatra hitrango ity. Misy fitarainana divay ny an-tsaha. Tafaletika toy ny masoandro ny fifaliana rehetra. Miletika mihitsy ny tahaka ny masoandro, miletika ny fifaliana. Rava ny fifaliana reo. Teny ianareo izay milay milaza fa mbola misy baolina hovonjenareo sy ny bomy mozonareo. Ho bomy manina fa miteny ianareo mihitsy efa mampitandrina mihitsy io ary tonga izany fotoana izany. Nareo ihany na niloza ho an'ny tenanareo. Samia mieritreritra izay satria foana ny fifaliana. Voaroka mihitsy ny faharavoravoana ny tany. Tena tsy misy intsony ny firavoravoana azy loatra satria voaroka tanteraka izany ilay faharavoravoana teo amin'io tany io. Zava-doza anie izany rakizy. Tena zava-doza satria hoe ilay faharavoravoana misy teo amin'ny tany mihitsy dia norohana mihitsy. Tena fahoriana tsisy taky. Meza ihany nareo izay mandrea hoe araka ny tenony ianareo ny Andriamanitrareo ohatra ny mpiady fotsiny asa taony. Ny anay kosa aloha tsy malemilemy ny Andriamanitra fa nay mpiady mihitsy ny anay.
Taonena koa izay Andriamanitra sarim-bavy. Anareo mila Andriamanitra sarim-bavy nareo. Tsy ilainay zany anay Andriamanitra mahery mpiadina inay no ilainay ary mahavonjy anay sy mahavitra anay mihitsy ny voninahitra ho an'ilay maherinay hiavana anarany. Mahafinaritra anay zany. Ary rehefa tafaraka aminy amin'izy mpiady mahery dia lasa tsisy devoly-mahazo manafika an'ilay olona miaraka aminy dia tsy mahay manota intsony izy satria mpiady mahery ilay miaraka amin'ny dada Iava dia tsy mahay manota satria ny fahotana avy any amin'ny devoly ka rehefa miaraka amin'ny dada Iava dia tsy manota intsony izany mampiady mahery anazy. Marava devoly izay miaraka aminy. Tsara zany sa ratsy aminareo? Dahoary. Vaketsika indray amin'ny andinin'ny faha-enina ambin'ny folo dia ny tapany farany reo efa tsy hita iteny ity. Amin'ny andinin'ny faha-enina ambin'ny folo dia ny tapany farany. Alefa dia ty zokary amin'ny enina ambin'ny folo ary. Ty misy sary kely mahafinaritra kely indray ty. Fa hatrany am-parantany no nandrenisanay hira kosany. Voninahitra ho an'ny marina. Fa ao anatin'izany rehetrarehetra izany kosa nefa dia nisy hira nandeha hatrany am-parantany izay nanao hoe voninahitra ho an'ny marina. Fa hoy izao hoe indrisy izao halevonako. Indrisy ty halevonako. Ao anatin'izany fahalevonana zany izay misy olona mitaraina hoe levona dia misy hira mandeha kosa nefa ny manome voninahitra ny dada Iava. Aiza ilay hira hono mandeha? Tany am-parantany. Voninahitra zany velantsika an'izy. Fa raha amin'izany fotoana izany dia ny mpamitaka dia mamitaka foana, ny gaigy dia gaigaigy hatrany. Zava-doza mihitsy ity izay moa tsy nitoy hoe ny mpamitaka dia mamitaka foana ary ny mpamitaka dia mamitaka fatratra mihitsy. Vao mety tena miratsy mihitsy nareo. Tsy mety tsara zany intsony nareo. Zany mahatonga nanome aminareo mba hiova koa ilay olona miova amin'ny ahoana. Aty amin'ny ahosoary ihany ny fiovany. Fa ny teny aty dia milaza mihitsy hoe ny mpamitaka dia mbola mamitaka ary ny mpamitaka dia hamitaka fatratra. Tahotra sy longoa ary fandrika no mahazo anao ry mponina amin'ny tany. Atahotra ianao. Le longoa tsy dia tena azoko tsara zany teny gasy longoa zany. Ny any haiko longoza zay. Longoza io zany sakafo kely hohanany amin'ny faritra Atsinanana izy ohatra ny voankazo menamena zay. Fa ity longoa ity satria hoe fahoriana be mahatsiravina mihitsy ny ngamany. Ary fandrika no mahazo anao ry mponina amin'ny tany. Misy fandrika be dia be amily anareo. Zany hoe ianareo zany dia ho fandriana tsy akijanona amin'izay. Sady efa miditra eto anareo ny extraterrestre manababo anareo. Devoly manababo anareo. Nivadika tamin'ny Eosoa anareo. Azao moa no marika fa tena nivadika amin'ny Eosoa anareo. Ianareo tsy mety mihaino an'izao teny marina izao. Efa nivadika eny ianareo olombelona. Afatry ny Zeda rehetra dia nizanaky ny avo indrindra. Fa ny olona rehetra haintsika tsara ny ataony. Izay ngeno tonga namanao fanambarana hoe mialohan'ny zavatra rehetra zany. Tapitra ty fanambarana voalohany sy faharoa ty dia efa miohana ny toy ny dikan'izay. Tahotra sy longoa ary fandrika no mahazo ny mponina amin'ny tany. Andiny fahavalo ambin'ny folo. Fa izay mandositra noho ny fandrenesana ny tahotra dia ho latsaka ny andavaka. Zany ianao zany raha mitsoaka amin'izay. Izao zany mampianatra tsy miraharaha ianao ka rehefa tonga izany vao hitsoaka ianao dia hoy izay ny teny dada Iava hoe latsaka anaty lavaka ianao. Dikan'izany ho afaka sa tsy ho afaka ny dikan'izany. Ary izay miakatra avy any anaty lavaka kosany dia voan'ny fandrika. Raha misy indray zany io ilay izy hiala avy anatin'ny toerana any ambanimbany ihany ohatra ny avy any anaty lavaka izy nitsoaka. Ohatran'ireny voalavo mitsoaka anaty lavaka ireny dia fandrika ny mamely anao indray. Mbeo anany vahaolana anareo izany. Izany ny anjohanareo. Izay no mahatonga ny noho ny amin'izao zany hitranga zao dia ampilazana ianareo olombelona fa hiatra aminao zany. Ka dia efa prepare bagazy ozy ny vazaha. Dahoary. Fa misy varavarana mivohany amin'ny avo. Ka dia niororo ny fanorenan'ny tany. Vao nisokatra zany io varavarana io dia niororo ny fanorenan'ny tany. Lozany zany ny fisokafan'ity varavarana ty. Nandefa lozany zany ty varavarana ny votany amin'ny avo indrindra ty. Ary ny vokatry izany varavarana mivoha zany dia niororo ny tany rehetrarehetra.
fa tena mipetraka. Fa inona zany le zavatra ny votao ka niroro ny tany. Raha vao ny voa le varavarana, matoa ny voa varavarana misy voaka ny dikan'izay. Iza le nivoaka? Tonga le mpamaly, tonga le mpanapotika, tonga le iraka izay andrava. Efa ny voa ny varavarana, mazava ho azy fa matoa ely tonga efa ny voa ny varavarana no tampoloha. Fa iny varavarana tsy ity voalaza ity. Fa ity varavarana ity matoa ny voaka miroro ny tany, tsy iza fa Jehosoaza. Matoa miororo amin'izay ny fanorenan'ny tany nareo ka mipoaka tao izay tena zao ho avy Jehosoa. Zay no nahatonga zao fety be zao hoe ho avy Jehosoa miororo ny tany, fa ny zanaky ny avo indrindra kosa sy ny ondry kely ny Jehosoa miara-mifaly satria ho avy Jehosoa. Mitehaka nareo satria tena faly nareo ary tsy misy mahatohatra an'izany kosa. Manindry mafy an'izany fifalianareo zany. Fa kosa ny amin'ny teny aminareo mihitsy ny hoe matoa ny voa ny varavarana, miororo ny tany, ho avy Jehosoa mijoroa ny dikan'izay. Tazominareo anie ny fahamasinanareo. Izay ny antony izao fanambarana izao satria ozy ny olona hoe tena adala mihitsy reto olona atao amin'ny Jehosoa. Nareo dia mety rebirebe ny Elia io mihitsy. Aleo mihitsy ny rebirebeko dia tonga any aminay nareo. Tsy misy maharatsy an'izany mihitsy. Fa ny fandrebirebeko anareo kosa nefany nafaka anareo tamin'ny fahotana. Ka maninona nareo raha rebirebeko foana dikan'izany satria afaka amin'ny fahotana ianareo. Ary lasa tsy nanota intsony nareo ny vokatra an'izany ka tsy tsara ve ilay fandrebirebena zany? Nareo na voavonjy anareo fandrebirebena tsara ny natao ka ary nahavotra nareo ny dikan'izay. Mifaliany dikan'izany ny ondrikely Jehosoa fa any amin'ny lantilanta ny direksion. Zay ka mahafinaritra be zany hoe ny voa ny varavarana ary ilay tsika ny fety tamin'ny alahady teo. Hoe tsisy nanapotsika fa kay dia varavarana amin'ny voa ny tiana resana. Satria raha vao mivoa ny varavarana ka miororo ny tany Jehosoa aza ny tonga. Satria miororo izao tontolo izao no amin'ny fanatrehana anazy. Satria fahotana loatra mahatsiravina eto amin'ity tanynareo ity ka raha tonga amin'izay ilay tompon'ilay tany dia tsy maintsy miororo io tany io satria ratsy ny eo aminy. Fa ilay ondrikely voafidy kosany izay hitsena azy eny amin'ny raholantaka hiakatra ho any amin'ny lantilanitra any aminazy any, fifaliana be sy tena horakoraka be sy tsy haiko tsao izay ilazana azy. Tsara e, tsara. Fa ny tany dia miororo fa ianareo kosa mivaly. Tena hafakely tena hafakely mihitsy izany. Ndao ary toy antsika mizery ny toy ny teny teo. Rava dia rava ny tany, raha vao nivoa zany ity varavarana ity ka niororo amin'izay ny fandroenan'ny tany dia no mitranga rava ny tany. Jereo ny faravan'ny tanynareo. Ny sasany vaky, ny volcan mipoaka. Iza milaza fa raha mipoaka ny volcan tsy efa rava ny tanynareo ny dikan'izay. Fa firy ny trano mirodana amin'ireny, fa firy ny trano potika amin'ireny, firy ny zatra vaky sy rava amin'ireny, firy ny olona maty amin'ireny. Mampiorina anareo nga ilay horohoro-tany sy ny volcan mipoaka sa marava anareo ny tena marina? Satria miororo hatrany ny fanorenan'ny tany mihitsy ny miororo. Iny efa nampianariko anareny hoe ny univers tsirairay avy dia mifampiakana raha ohatran'ny takany tady ny fifatoran'izy io. Raha teo hoe tady zany fa izy tsy ohatran'ny tady fa zavatra mifamatotra zany. Ohatran'ny hoe farango roa mifampitazona dia misy zavatra mampiazona an'iny. Ny univers nareo zany tsy anankiray. Nareo olombelona tsy mahay ninina fa ny univers zany zavatra be dia be zany tsy voaisa zany. Nareo ny dimension nareo ny kely ny hitanareo fa dada iava zany. Izy ve dia nareo univers nareo ve no amboarina? Raha tsy inonako. Inona mampamorona anazy raha dia nareo rery no namboarina tena izy hoe univers nareo miainga avy any amin'ny lanitra avy eo ambany jadona juska aty aminareo. Zay rery ve no amboariny aminareo? Ata Andriamanitra mampimera zay rery ny vitany. Ny Andriamanitra anay be dia be ny univers ananany.
sy namboariny ary ny foronony ary anazy irery raha tsisy manana mihitsy na ny kely azany. Mazava ve zay? De mahafinaritra bisou be Joshua. Bisou be Joshua Liliay. Dawary. Miororo ny fanorenan'ny tany satria tonga Joshua midina izy. Toy izy nareo hoe fa manina moa zany Joshua ny midina dia manina izy no ela be satria raha midina izy dia amoana izy anao. Ny 9:120 le miororo ny tany teo. Isia 24:19. Inona zany mahatonga ny Joshua tsy trandy direkta mankaty fa ny tena mipetraka tokoa izy. Izy aminareo mba mahay mamaly an'izay na mba saiko mamaly an'izay. Inona ny antony tsy anaovany direkta mankaty fa trany dia mbola elaela kosa nefa varavarana hoe fa mivody amin'ny heritra dia mba mitsoraka prozy ety aminay ety ohatrany. Ahoana? Mba alefasika le micro dia mba alefasika le hevitry ny olona sady le micro nge mahatonga ny velominareo mba andenesana ny feon'le ondry keliny Joshua mba mamaly. Ahoana? Izy le amalinareo. Mety mbola hoe miala nenina amin'ilay olombelona angamba izy dia tsy midina faingana. Nanaovana ny tany sy ny lanitra ka dia dimy be dia nanaovana ny nitro bebe. Mety mbola miala nenina izy. Hevitra anankiray ve zay fa tsy marina aloha izy. Izy ve efa loza efa hoe miororo ve ny tany dia mbola izy famindram-potsony ny dikan'izany aminareo. Zahatra tena efa sarotra vitsivitsy kely ihany sisa mety misy raha mbola manomboka ny fanomanana zany izay dia mety misy aloha zay fa raha vao tena mandeha amin'izay ny loza sarosarotra ihany. Izy alena nangatanana teo efa sarony ianao. Mety mbola mandrava an'ilay tevoly avy any ambony any izy dia midina dia amin'iny mampatonga anazy hoe elaela vao tonga. Mbola diso koa. Izy ve dia andehanao an'izany resaka lava-piazava zata. Izy ndray manangatahana meo an'ry menamena akanjo ry sa iza le iza. Voilà, c'est Yassou qui lève la main, donne la parole à Yassou. Voilà. Quelle est ta réponse? Concernant pourquoi la porte est ouverte et que Yahushua ne peut pas descendre ici directement, c'est parce que cette terre, c'est rempli du péché. Donc, il y a encore les élus sur cette terre que Yahushua va sauver. Voilà pourquoi il ne peut pas venir pour le moment. Ah bon, oui. C'est la même chose que le MCTA dit là. Voilà. Mais ce n'est pas ça. La vérité, ce n'est pas ça. Mais un peu comme ça, mais pas c'est la bonne solution. Ce n'est pas la bonne réponse. Voilà. Oui, un nom d'air. Yana miandry ny tempolo Jerosalema dia vita ny asany ambasadorany Joshua. D'accord, samy manao ny heviny io ka. Ny anahy zany voavoa varavarana dia efa miororo ny tany ka raha hoe izy ny tonga dia midina zany dia tsy hita intsony ny tany. Tany ala mbola ihany. Farany sisa. Anahy zany hoe satria zany tadavay fa hitany hoe efa tena ampijaly ny olona amin'izay ilay tanjony eo dia tsy dinany hoe direkta zany tsy mahazaka ny hery ilay tany fa tonga dia potika. Nefa izy tena ampahory sy ampijaly dia izay ny tsy dina vatana fa fahoriana aloha miatra amin'ilay mponina ambony tany satria ilay tanjona tena ampahory an'ilay olona mihitsy. Izy tena hidiny ety zany efa manitsy kely an'izay. Izy tena hidiny ety mihitsy fa raha midiny ety izy dia any mitovy ihany ve? Lasa nakany mitovy ihany izy. Midiny izy fa any mitovy ve? Ndao fa hitantsika eo ihany ny valy fa mbola tsisy koa zany izay valy an'izay aloha fa
Tanareo Yahosoa ange teny idiny ety mihitsy fa mbola tsy potika ny tany izy raha mbola nijaka arivo taona eto. Anareo fa misy ile hoe rehefa teny idiny izy dia tsy maintsy arovany aloha le momba anazy. Anesorana zany le momba anazy satria raha ny tena momba anazy hoe midiny ity dia hipotika ty taninareo ty raha vavetrany. Ao ary valiko amin'izay le izy. Moa koa nanakanjo ohatra mihamafana eny. Sa tsy mety ve? Mety kosa e. Dia sady miteny ihany dao ary fa inary. Sao dia vahoely misy hoe amboary ny lalany avady ataovy maninona sy mahitsy maninona. Dia sao dia mba hoe amboarinao aloha zany le izy. Dia misy zany mbola mihazohazo any aloha satria zany tsy mahavaly any zany. Mahafinaritra e. Sady ny fanahy masina anareo ihany miteny tsy zany valiny zany. Ty ary alevokena ty tsy maninona dao ary. Hitanareo zany zatra zany dia sarotra anareo olombelona ny mamaly an'izany. Tsy vitanareo mamaly an'izany satria zatra any amin'ny lanitra ny zavatra dia tsy maintsy izay avy any ihany koa mahay an'izany. Tsy ho takatra ny sainareo mihitsy ny izy. Rehefa ny voifa raha vanio ka miroro ny tany dia zany misy zava-baovao hitranga amin'izay ny dikan'izay. Efa mahafantatra zany tany fa ho levina izy ny dikan'iny dia misy zatra efa hiova ny dikan'izay. Ka rehefa midina Yahosoa avy any dia mandamina ny zavatra hisy indray amin'ilay fanapotena ny tany rehefa tonga ilay fanapotena anazy. Zay. Satria rehefa niteny tanareo fa ho rava dia rava ny tany apotika hatrany ambony any sy ny maro samihafa efa nampianatsika tany aloha tany zany mbola fihetsika. Dia rehefa niteny taminareo hoe efa nidina aty ambany be ty mihitsy zao rao fanapotena ny lanitra ny ambony any. Efa nazavaiko tanareo zay dia kan'izany raha tonga zany le fanjakana arivo taona dia lanitra potika ny hita ao ambony ao. Dia inona zany ny mahafanjakana ty ny ety tany dia tsy maintsy miankina amin'ny eo ambony eo foana amin'ny maha olona ny olona. Ianareo olona zany dia tsy maintsy miankina amin'ny masoandro ny volana ny kintana sika efa zay mihitsy ny fiainanareo mifampiankina amin'ny zava-misy rehetra eto amin'ity planeta Terre nareo ty ny any ambony any. Lefa le any ambony any efa mandeha ny fanapotehana. Efa niteneko taminareo hoe raha ny plasy misy lumière amin'izao amin'izao le lehibe na divolo fa zay ny anarany dia efa amin'ny constellation ny Andromède zareo zao tsika miteny zao. Zany mahatonga ny fikorontanana eto tany io. Satria raha vao midiny ireo dia ireo mpikorotrana ireo ary mpikorotana dia normal mikorotana daholo izay toerana andehanany. Ka izareo ke ety tany dia mikorotana automatika ny taninareo. Izay no mahatonga ny hoe hatrany amin'ny fiemorana ny zanak'Andriamanitra dia hita daholo. Misy zany ankehitriny. Mazava zany fa tafidina zareo ny dikan'izay. Raha vao tafidina zany zareo dia potika ny any ambony any. Ka raha ohatra n'izany ka tsy ho amboarina ny ambony any dia zavatra potika ny miandry ny Yahosoa ety ambany miandry ny Yahosoa. Raha ohatra ka midina automatika ety aminareo izy ny any ambony any efa mipotika daholo. Matao izy zany tsy mbola midina direkta manamboatra ilay zavatra potika rehetra izy. Azo amin'izay sa tsy azo? Mametraka an'iny izy mandra-pahatonga ny ety milamina daholo ny any dia mipetraka ny fanjakana arivo taona efa voalamin'ny Yahosoa sady ny any ambony rehetra. Azo amin'izay izy sa tsy azo amin'izay? Takatry ny sainareo sa tsy takatry ny sainareo ilay teneniko teo? Azo amin'izay izy? Zay ilay izy zay. Ka noho ny amin'izay zavatra izay mihitsy ny mahatonga ny hoe ny volo varavarana fa tsy direkta nankety tany izy fa mbola mandamina an'ireny zavatra ireny. Zay. Satria ny mpamorona irery ihany no mahazo mamorona ny zatra ny foronina. Tsy misy zavaboary mahazo mamorona. Dia izay no mahatonga ny hoe tsy maintsy Yahosoa ny mandamina ny zavatra ny foroniny ary mametraka ny zavatra ho apetrany any. Izay no maha Yahosoa ny Yahosoa ilay zanaky ny mpamorona izay mamorona tahaka ny dadany. Izy natao fitaovana hamorona ka dia mandamina ny zavatra iny izy. Dia mbola apetraka ilay fanontena maly hoe fangaza azo nataony amin'ilay mpimasy hoe dia misiany zao, dia misiany zao. Efa navaliko aminareo hoe ny misia dia tany amin'ny famoronana. Ary tena raha zavatra mbola ho foronina dia mandeha ilay teny hoe misia. Fa raha ny zavatra efa nisy kosany dia anjaran'ilay mamorona ny mandamina ilay napetrahany teo. Raha ny ravany
mandrava an'ireny kosany dia miaramila ny mandrava an'ireny. Fa vita miaramila ny lanitra ny mandrava hoe zany ty raha vao ty dia ravany dia vity. Fa raha mamorona kosany tsy misy fahefana mahazo mamorona fa tsy ny mpamorona sy ny zanany ihany. Izay no mahatonga ny hoe Yahosoa zany rehefa midina dia tsy maintsy mandamina ny zavatra rehetra izay efa potika tany dia midina izy satria rehefa izy midina iny dia mampiditra ny fanjakana rivotoana izy amin'izy midina iny. Azonareo tsara amin'izay ve ilay valiteny sa satria tena mazava tsara sa mbola maizimaizina? Hay, tahoary dia vita moa zany dia hiditra amin'izay tsika amin'ny andinin'ny 20 hoe mivembena dia mivembena tahaka ny mamo arany tany. Hitanareo amin'izay zany tena zavatra hitranga aminareo hoe rava dia rava ny tany mirodana tanteraka mihitsy zany izy zany mitsezaka miorooro dia mivembena tahaka ny mamo. Io hoe tena ampanareo hoe ho avy ny aretin'andoha, aretin'andoha ary efa misy ankely izy. Aretin'andoha tsy fantatro hoe iza ny nanao an'ity ary avy aiza ity miara-mandoha ary tena misy mato azy ilay olona. Satria le tany tsy koa ditanareo io fa tena mivembena ohatra ny balansoara io tsy izany fa misy tena fluctuation zany ny teny frantsay zany hoe mihetsika io taninareo, mihetsika tsikelikely eo fa ny ati-doha ny mahay mandray anazy. Ary vokatra io tany mikorotana io mihitsy ny eny mahatonga an'ilay biby miakatra avy any an-dàlana ka mamely anareo olombelona. Satria hoa izy nieritreritra hoe ity toerana misy anazy ity no mikorotana fa aleo mankany amin'ny ain'ny olombelona any fa ny mety tsaratsara any. Dia hiakatra izy hamely anareo olombelona satria heveriny fanazy ny taninareo. Nefa zay le hoe andro fahamaliana daholo zany. Fahamaliany dada iavavy mikorotana ny zavaboary amin'ity planeta Terre nareo ity. Koa noho izany dia mivembena tahaka ny mamo ny tany ary mitsingevana toy ny fandriana miantona izy. Tena gravy anie zany hoe fandriana miantona zany hoe tena tsisy miozaoza eo ampovoany eo zany ianao sady tsy any tany tsy any lanitra fa miantona eo ianao. Tsy misy support aty ambany tsy misy tady mitazona eo ambony nefa ianao miantona eo. Gravy anie zany e. Zava-doza anie zany sary zany. Tsy haiko nareo raha fa mba tafapetraka tamin'izany toerana zany. Fa hafahafa zany toerana zany anie. Hoe sady tsy ambony ianao tsy ambany fa ianao rery miantona eo ambony. Dia efa mieritreritra zany hitotona rehefa kelikely eo ny dikan'izany e. Efa hitotona ianao zany ny dikan'izany. Ary mitambesatra amin'ny fahadisoany ary dia hopotraka izy. Zay ilay teneniko anao rehefa miantokantona eo ianao dia hopotraka ka tsy ho tafariny intsony. Fa ny zahatra antona okony hafarany tsy maintsy mitotona iny. Izany hoe io manina fa ho atotona nareo eto amin'ity taninareo ity ary olombelona. Dia mbola misaora foana nareo any izay ady ahely ho anareo kely ny Yahosoa fa tena avitra nareo. Fa matoa nareo nahita an'izao fahamarinana izao tsy maintsy misy fiarovana rehefa any aminareo any. Mazava izay satria noho ny amin'ny fahadisoan'ny olona no nahatonga an'ity zavatra ty aminy. Ianareo kosa nefa navotana. Ahoana moa Yahosoa ny andeha hampijaly anareo? Fa tsy maintsy misy fiarovana rehefa any aminareo. Izay ilay hoe hiavaka ny manompo any dada Yava sy Yahosoa, hiavaka amin'ny tsy manompo anazy ary tonga izany fanavahana izany voninahitra ny eo an'ilay mahery dada Yava sy Yahosoa no anarany. Dahoary hitsindratsika ary amin'ny toy ny izany teny izany dia hitantsika any amin'ny boky Lioka toko faha 220 Lioka toko faha 220 andin'ny 10 ka hatramin'ny faha 110. Zay tiarany toy ny zany rehetra zany amin'izay ary izy taminy Yahosoa zany miteny io. Isy firenena hitsangana mely firenena vokatry ny fikorontanana sy ny zavatra rehetra hitantsika teo zany dia automatika amin'izay ilay hikorotana ny taninareo. Ka zatra mikorotana zany tsy maintsy miady ny firenena na tena tsy tiany. Ary hitantsika amin'izay ity niady ny firenena ngeza be anankiroa dia ny Otanina sy ny Rosianina. Hitantsika amin'izay izay mahery hoe izay mahery voanjo manta, izay maninona tsy maninona. Avelantsika any iny ezakevy mba ataontsika atsika ny kely mba hikidiany senareo fa ny andro koa hoe fahalara teo dia mety matoa nareo fa aleo tsy matoa nareo fa mba mena an'izao atsarana mahafinaritra nge mena an'izao teny izao e. Izy firenena hitsangana mely firenena ary fanjakana mely hitsangana fanjakana. Efa hitantsika mihitsy ny fikotana be zao
Aty amin'ny faritry ny Afrika dia efa mikorotana. Zao zao any Amerika amin'izao tsika miteny zao dia efa mikorotana koa Amerika zao. Misy manao revolte tsika any amin'ny tany California tsara izy any Los Angeles. Lazaika amin'ny ady be mihitsy ny any zao mifandona ny polisy sy ny vahoaka tena mifamono mihitsy zareo rehefa sary eo mampalahelo mihitsy ny fandehan'ny tantara. Io le valin'le fahotana korotana ambony ambany, fanjakana miady amin'ny fanjakana, firenena miady amin'ny firenena. Efa hitantsika zao ny OTAN mifandona amin'ny Rosia, firenena firy miara mifandona ao zao, be dia be mihitsy. Ary dia isoro 120 isorotany lehibe efa iarahantsika mahita le izy. Ary mosary sy reto maningana 120 io miditra mosary ka rehefa mandeha ny orotany mamay ny dikan'izany ny taninareo. Rehefa mamay ny tany dia mitsoka ny bibikely ilay tokony hipetraka ao ambany ao dia miakatra aty ambony aty dia rehefa mifampihinana dia mihinana an'ilay biby eo ambony ao mifampihinana zareo dia mifampitsoka dia farany hohanin'ny biby daholo ny voly aty ambony aty. Zay ny farany mpamboly mahay an'izany sary zany tontolo iainana. Hoe misy biby mantsy ao anatin'ny tany ao dia ireo ohatran'ny hoe mifampihinana dia izay mihitsy ny mampivoly ilain'ilay voly io zany. Ho an'ny mpamboly mahay an'izany. Ka rehefa mikorotana sistema ao ambany taninareo amin'ilay afo ty mandoro ity dia mifampihinana ilay biby mipetraka ao ambany mihinana ny eo ambony dia ny ambony mihinana eo ambony farany ilay eo ambony mihinana ny voly. Tsy haiko nazonareo amin'izay izy. Ho an'ny zareo ilay voly satria tsisy nihinana intsony eo satria samy mitsoka amin'ny plasiny dia mifampihinana dia automatika vokatra an'izany hafanana sy orotany zany dia mosary. Ary rehefa mipetraka mosary arety mandringana ny hafarany izy io. Rehefa tsy mihinan-kanina ve tsy hokereo daholo io farany maty ho azy. Ary rehefa maty ho azy ny toerana anatina amin'ny anankiray dia arety mandringana ny hafarany. Zava-doza zany. Ary io mandeha automatika aminareo any amin'ny tany samihafa. Ary ny zava-doza dia ary zava-matahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra. Misy zava-matahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra. Zany hoe io lanitra hitan'io ambony lohanareo zany izahatra hampatahotra anareo amin'izay hipotra io. Ary tena ampihoronanareo mihitsy ane. Satria ilay zavatra tena mamono fa tsy haiko hoe zavatra mipetraka ho azy dia mandeha ho azy fa mamono ny zavatra hitanareo. Famantarana mamono zany ty vao avy niteny taminareo hoe ho avy ny extraterrestre. Hoe hozanana ange ty taninareo ty zay ny voanandeha voaloha tony izy. Hoe misy anafika ny taninareo ary ho baboina ny taninareo. Izy moa ny anababo ny taninareo raha tsy zavatra mety ivelany zany. Re extraterrestre reo no avy ary io ny tenenin'ny Yahosoa eto hoe isy zavatra matahotra ho avy eo aminareo amin'io lanitra ambony lohanareo ary famantarana lehibe. Mazava izy ampatahotra anareo olombelona ny zavatra ho avy eo. Tsy misy olombelo ilamindaminy zany intsony. Zany mahatonga amin'ny teny amin'ny ondrikely ny Yahosoa rehetra dia mbola misy ny ahafahana manona ny asan'ny Yahosoa sy mampandroso ny asan'ny Yahosoa amin'izao vaninandro efa haitsika ihany tiako tenenina danamizaka. Mazava izy so dia hoe rehefa avy eo hoe tia tompoko mba hanezaka andriko ino ny ezaka ataonako zany efa tsisy ny azo atao intsony vao ezaka ve ianao. Zany hoe fitiavan-tena indray zay dia tsy mety sy andininy fa 5 resantsika indray. Ary izy famantarana 25 sy ny 26 Lioka 21 dia 25-26. Ary izy famantarana eo amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kintana. Ary eny ambony tany dia izy fahorian'ny firena amin'ny fahaverizan-kevitra noho ny firondroan'ny ranomasina sy ny fanonjany. Ka ho reraka ny fon'ny olona ny fahatahorany sy ny fiandrasan'izay zavatra ho tonga ambony tany. Fa ny herin'ny lanitra dia hozongozonina. Zay. Hozongozonina mihitsy zany ny herin'io lanitra io. Zay ilay tena potena sy horavana mihitsy io. Mipitika daholo zany zay zava-boary indrindra fa ireo lohan'hery io moa dia io tena hozongozonina io. Hoe azera mihitsy ireo zany. Azera ireo extraterrestre tsy maintsy mitotony ireo satria izy ihany napotika ny tany. Vokatry ny nataony dia zao rava atao zao ny zavatra indrindra zany. Dia hozongozonina zareo tsy maintsy miraraka amin'ity tany ity. Dia io hoe ny kintana amin'ny tany dia miraraka eny amin'ny tany takany aviavy hozongozon'ny rivotra ka miraraka amin'ny tany dia aviavy. Ohatran'izany ilay sary zany extraterrestre tenenindreo ilay tonga nababo anareo. Efa voalaza daholo zany. Zay no mahatonga ny extraterrestre tsy maintsy midina ary tsy maintsy midina ary tsy maintsy mampijaly anareo satria tonga ny farany. Ary hitady andreo ny olona aleony zareo miaraka amin'ireo devoly reto izay araka amin'ny Elia ho any amin'ny Yahosoa.
Zany angeny mazanaka devoly ny olona zany. Hoy Ahosoa, maninona tsy mihaimihaino ny teniko nareo? Tsy mihaimihaino ny teniko nareo satria nareo avy any amin'ny devoly anareo ka ny tiany ihany no ataonareo. Dia marina be amin'izao amin'ny teny zao fa tena miatra ny teny Ahosoa. Iza moa ny olona tsy ho tian'izany atao hoe afaka amin'ny fahotana? Iza moa ny olona tsy ho tian'izany atao hoe miala amin'ny fahotana? Iza moa ny olona tsy ho tian'izany hoe lasa tsy mahay manota intsony? Ny devoly iny tsy tian'izany sy ny zanaka devoly. Fa raha mbola olombelona normalina foana maniry an'izany atao hoe lasa tsy mahay manota izany intsony. Irina fantatra ary zany. Hoe sambatra re nareo mba afaka amin'izany fahotana zany. Fa ny tsy afaka tena mitomany sy malahelo. Ka samy tonga saina antsika. Fa eto moa dia hoe ary izy fahorian'ny firenena izy famantana izy amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kintana ary ety ambony tany kosa dia fahorian'ny firenena amin'ny fahaverezan-kevitra. Verevitra daholo nareo. Tsy hitanareo intsony izay atao. Eo zao dia efa manentana misy ny andra Jesosy rehetrarehetra sy alahy sy ny maro samihafa hoe ampaherezo ilay vahoaka nareo. Dia izay ampaherezo satria nareo koa range tsy hitanareo intsony izay manana ny tia. Nga moa nareo manana fahefana andra hiady amin'ny tony teny tony. Ary raha ohatra ka mahery nareo dia tadiavo ny solution anesoana an'itony problème tony satria tenin'ilay Ahosoa fanekena mandrakizay ity miteny ity. Ilay afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy. Satria ilay Ahosoa ny teny io dia ny teny hoe aza manota intsony. Fa raha i Jesosy sy alahy kosa dia miteny hoe manota fa mibeba, manota fa mibeba. Izay tsy pahany tenin'ny soatra masina nataon'ny Ahosoa. Satria Ahosoa miteny hoe raha mini manota nareo dia fatezerana amin'ny rehetra sy afo mandevona nomena nareo. Ka tsy mitovy mihitsy izany ny tenin'ny Jesosy sy alahy amin'ny tenin'ny Ahosoa. Ka ny tena tompon'ny soatra masina izay dia Ahosoa ilay miteny hoe aza manota intsony. Fa tsy tompony izany ireo Jesosy sy alahy ireo. Noho izany dia ilazana Jesosy sy alahy hoe amboary teny izao ny planina nareo zany fa ho avy ity. Dia ampaherezo ilay vahoaka hoentinareo misy 4 miliara latsaka mihoatra ny 5 miliara eo zany isan'izareo zao. Fa dia izao ny zavatra voalaza hoe ary dia ety ambony tany dia isy fahorian'ny firenena amin'ny fahaverezan-kevitra. Verevitra ny olona ka dia ampaherezo ny dikan'izay teny izao. Manao revitra ilay hoe aza manao fahagagana intsony fa ity eritreretina ity fahaverezan-kevitra ity. Ary ny firondroan'ny ranomasina sy ny fanonjany. Maninona mirondroana be ny ranomasina sy ny fanonjany. Ka mikorotana iza moa ilay anaty ranomasina ampianariko anareo ity. Leviatana no mikorotana ane. Korotana ny Leviatanako zatra tonga hatrany ilay fampahorinako. Fa ngandreo mieritreritra fa ny ety ambony tany ihany tratra, hatrao ambany eo tratra daholo. Ary izay no mahatonga ny mirondrona hatrany amin'ny ranomasina satria vohatrany, misy miataky hatrany. Ny miaramila ny lanitra izay nalefany Ahosoa dia miataky hatrany ambanin'ny tany, miataky hatrany anatin'ny ranomasina. Fa tsy haiko ny eto amin'ny planeta, eto amin'ny surface terrestre ety ambony ety ihany mamely izay. Fa hatrany anatin'ny ranomasina asiana daholo. Ka ny olona tsy mahita an'ilay zahatra amin'izao fa tetry ireo biby ireo. Dia miomana miatezerana fa izany biby izany rehefa voa dia tsy malala namana. Azavaiko anareo ny atao hoe devoly. Ny devoly izany dia tsy mila olombelona. Tsy namana devoly izany nareo olombelona. Lainga izany. Fa fakasiahana ny Ahosoa io ataony io. Ahoana moa izy mety havana aminareo olombelona? Olona mitomany lohany ve ety havana amin'ny eo akaikiny io? Raitsika ohatra fotsiny ny olona mpanambola. Taizanareo misy mpanambola teny hiaraka ilahatra hatramin'ny farany. Fa mifamely foana ireny eny an-dalana eny. Ary mifandainga ireny. Raha misy avantazy tokony ho azo indray fa hafeniny an'iray. Vonono mihitsy ny aliny namana iny raha vao anelinghelina ny lalany. Azao fa tsy misy ny teniko izany. Hay, toe-tsaina devoly izany. Izany devoly izany tsy mampilamina olona mihitsy izany fa tadidiana. Adalanareo mpanota izay mieritreritra fa hanampianareo ny devoly. Matoa izy navita nanongana ny dada hiavatany amin'ny lanitra, olona tsy mety mipetraka amin'ny marina kely eo e. Andriamanitra tompo mihitsy ny aramonina onga ny tena izy. Dia ianao ve eritreritra hoe ianao lasa ambony noho izy dia anaika an'izany izy. Dia ohatran'izay koa izay miaraka aminy. Samy teo ambony daholo ireo ary samy tsisy manaika ho ambany izany ireo hatramin'ny farany. Ka aza mananteny nareo olombelona ilamina rehefa miaraka amin'izany devoly mpanota izany. Izany angeka tsisy. Manoro hevitra mihitsy ny ely aho. Ka oreraka ny fonareo ny amin'ny fatahorana ny fiandrasany zareo tonga ambony tany satria tena mikorotana mihitsy izao tontolo izao. Ho kivy ny olona mieritreritra hoe inona ny tranga. Hatrany anaty ranomasina mikorotana, ety ambony tany mikorotana. Inona izany izao tontolo? Izay no tonga na ny teny hoe
sahirana hatrany amin'ny mpitondra sambo. Tsy dia tsaratsara tsony mandeha anaty ranomasina io. Efa miteny anareo mihitsy ny raha mbola azo atao dia mandehandeha eo ihany io. Izay mihitsy ny teny marina zay, tsy mety mihitsy ilay mandehandeha amin'izao. Ny ranomasina ny tena ratsy indrindra zao. Ndao ary, inona zatra mitranga? Potika hatreny amin'ny lanitra ambony. Ty zavatra rehefa nivosany ty varavarana ty hatrany amin'ny lanitra ambony potika daholo. Ndao ary, Isia 1:24 ny antsika. Isia fimo zany ty. Isia 24. Isia 24. 24 dia ny 21 vakitsika izany. Dia mandray an-tsoratra foana izay mandray an-tsoratra satria mampianarana lalàna fahavalony ny androany zany. Fasivy. Isia 24:21. Ary amin'izany dia any an-danitra no hamaliny avy any ny tokon'ny lanitra, ary ny etỳ an-tany kosa dia ny mpanjakan'ny tany. Mandeha zany ny fahamaliana hatrany ambony. Iny ilay hoe noroahana mihitsy ny devoly tsy afaka hipetraka hatrany ambony any. Ary akorotany dada Iava mihitsy ilay ozongozonina mihitsy io eran'ny lanitra io. Izany hoe atao totony etỳ an-tany etỳ mihitsy ireo devoly ireo. Io voalaza teo hoe ho babonina nareo. Ny extraterrestre mihitsy ny ozongozonina hiala tany eo ary anababo anareo ny hafarany. Mazava ateo sa tsy mazava? Tsy araka ny hitanareo ao anatin'le ino moa le documentaire io. Fa reny natao hoe farany kely sy bitika tsisy lavana anazy reny. Fa zatra ty andeha ty miraraka. Io zatra nitranga taminareo hatramin'izay nataony extraterrestre io ilay mitsitaitaika. Fa tsy tena mbola miraraka ny orana. Fa hoe mitsitaitaika io zay moa fanambarana zany hoe taika. Venisy zao ny tare mbola mitsitaitaika reny. Fa ity teneniko ty kosa ny miraraka eo ambony lohanareo ry zareo. Taka ny ahoana moa zany ny sary hitanareo afaka fotoana foy. Ary efa didiny reny tsy maintsy miseho. Elia mihitsy ny mandidy andreny midina dia tsy maintsy miseho amin'izay nareo amin'ny paozinareo sy ny fitaovanareo. Izy ny didiny hidina ry Elia. Ireo devoly extraterrestre mitondra ovony ireo reny. Ireo lava ino? Lava lobe ohatran'ny moto skotera ireo ny paoziny. Reo karaha tsy manam-pahefana ianao andidy andreo. Hoadray. Rehefa isehony ianao dia hitanao tsara n'izay hiteny izay. Manana mihitsy ary tena tsy azo toerina mihitsy zany ilazana rehefa miteny. Tsy maintsy miseho nareo. Didy zany. Ary tsy ndriko tsara mihitsy hoe didy ny Elia avy any amin'ny Oso. Dia vakitsika indray ny andinin'ny Luka, vakitsika izany 21 dia 26. Luka 21 dia 21. Jerevantsika ilay 26 mifanohy amin'izay any zany. Meko daholo itony teny itony mba tonga anareo tena tadidy tsara ny zarehetra. Ka ho reraka ny fon'ny olona ny fatahorana sy ny fiandrasany zatra ho tonga ambony tany efa noteniko teo any. Fa ny herin'ny lanitra dia hozongozonina. Io zany ilay teny eo hoe hozongozonina ny herin'ny lanitra. Ho valiana ireo extraterrestre ao ambony ireo miraraka amin'izay loneha dia io ilay fahatanteran'ilay teny eo hoe ny herin'ny lanitra dia hozongozonina. Mazava amin'izay sa tsy mazava aminareo ilay izy? Mazava tsara amin'izay ilay izy ndao ary. Hiditra antsika amin'ny teny manaraka zany ao amin'ny Isia 34:4. Isia 34:4 zany mikasika ny amin'izao loza n'izao anontanianareo izao. Isia 34:4 hoe ny amin'ny hoahorona ty taninareo ty hopitena sy ny lanitra ambony lohanareo hoahorona tahaka ny taratasy. Isia 34. Io moa teneko teo. Isia 34:4. Izay rehetra eny amin'ny lanitra dia ho levona. Zareo zany potika dao izay rehetra eny amin'ny lanitra eny zany. Zavaboary rehetra eny zany dia ho potika dao izay hatrany amin'ny planeta sy ny galaksiny io ho ravarava daholo. Izay ny antony mahatonga ny Oso tsy maintsy mandeha mandamina ny lizy aloha satria potika daholo mihitsy ny lizy. Azonareo sa tsy azonareo? Ary ny lanitra dia hoahorona tahaka ny fangorona taratasy. Nareo amin'izany hoe tena miorona mihitsy io lanitra io.
Ary ny eny amin'ny rehetra dia malazo, tahaka ny falazo ny ravina mihitsy na dia amin'ny voaloboka, dia tahaka ny ravina malazo mihitsina avy amin'ny aviavy. Izay ny voalaza ny teny eto zany. Enjana pesany, tena orona tahaka ny taratasy mihitsy ny lanitra zany. Noho ny amin'ity sary mandeha ity fanapotena hoe tena potena mihitsy izany ny zavatra rehetrarehetra iny, tahaka ny hoe reny hoe zahatra ahorongorona re zany, dia potena tsisy avela hipetraka mihitsy zany dika zay. Miorona tahaka ny taratasy mihitsy izy. Zany ny fanapotena eny ambony. Ka raha tahaka izany nanapotena azy, isa zany no matafaverina tokoa ny dikan'izay. Manapotika ny vitan'ny miaramila rehetra fa ny amerina mihitsy izy mavita izy. Ny mpamorona rery ihany no mahazo mamerina an'iny. Azonareo amin'izay ve izy? Mpamorona mamerina an'iny dia izy manome baiko sy force an'ilay hoe zany atao avian'izao izy indray mety a. Tsy maintsy mety izy dia miteny teto avian'izao dia indray vitan'ny izay irahana iny. Rehefa naniraka indray izy dia vitan'izay irahana ny manao an'izay ny rahany. Manao an'izay zatra nanirahany zany. Mazava tsara amin'ireo ve sa tsy mazava? Satria ilay zana tena potika eny matoa hoe miorona tahaka ny taratasy mihitsy nanaovana azy teo. Matoa zany satria efa niorona tahaka ny taratasy tsy azo nina ataony nina intsony izy, dia tsy maintsy amboarina tsara. Izay no mahatonga an'ireo rehefa vola varavarana korotana ny tany fa Yahosoa mbola mandamina an'iny ambony izay efa potika rehetrarehetra dia. Mazava ve sa tsy mazava amin'izay? Apocalypse 6:14. Eto tsika dia manazava amin'izay ilay hoe niraraka ny extraterrestre ny dikan'izay. Apocalypse 6:14. Azonareo tsara ny fanazavana ve? Dia lasa tahaka ny taratasy voaorona ny lanitra. Izay ilay teneniko anareo teo. Ary ny tendrombohitra sy ny nosy rehetra dia nafirenena tamin'ny fitoerany. Zay tena korotana tanteraka mihitsy. Sy ny Madagasikara ve lasa ny Amerika ve? Mahavarina. Tena mikorotana mihitsy izany système izay tena marina zany. Tena mikorotana ambony ambany mihitsy ny indrindra rehefa any amin'ny faraparany any. Zava-toza mihitsy izany. Ka deny mbola tsy misy zany zavatra zany. Tsy aleonareo hoe mitodika makany amin'ny Yahosoa ary olombelona. Nefa ilay zahatra efa ho avy daholo fa ity tonga ny miaramila. Izay hoe teny hoe tonga ny miaramila dia manao fanambarana ny miaramila. Ozy ny miaramila hoe tia ny anjohanareo. Fa raha tsy nanao fanambarana izay dia tsy misy io. Izay na tonga na tsy niteny hoe fampianarana fa hoe fanambarana. Satria tonga ny miaramila ka ny miaramila rehefa miteny dia fanambarana ny atao fa tsy hoe dia mpianatra fa aoriana ty aloha fampianarana indray no mandeha. Fa ny Androany sy ny Maly ihany no fanambarana satria baiko ny dada Iavasy Yahosoa ty midina ty hoe fanambarana ny ataonao satria teny mandeha mbo fantatra sotolotra hoe mandeha ty teny ty ary ho alefa amin'izay teny sa mimby io manareo. Mba tsy hisy teny hoe nanina kosa izay tsy nampiomanina. Satria afaka mamalina ry olombelona hoe tsy mety kosa nataonao a. Andriamanitra fenao dia anao anay ohatran'izao dia efa nampiomanana nareo. Isany diso zany amin'izao zavatra zao rehefa tonga ity. Anareo olona ny diso, ambanio foana ny teny Eliaza raharahiana foana, nefa dia vitanareo mihitsy hoe melohany sy ny fahatongavan'izany loza zany Elialo ny tonga. Mamerina ny olona ho lasa tsy mpanota. Nataoko daholo ange zany e. Hita amin'ny masonareo ange zany e. Sa tsy nahitanareo? Nareo ange ho ilay vavolombelona ny resantsika omaly. Ka ianareo izay vavolombelona mahita fa tena tsy manota intsony nareo ka tsy teraka ave zany miteny fa efa io Elia io hitanareo io. 2 taona ange nareo niaraka tamin'ireo mpitondra fivavahana ireo fa tsisy Elia reo na ny ray arany. Dia voly niaraka tamin'ireo satria nampanota olona ireo. Fa raha nisy Elia reo dia efa afaka tamin'ny fahotana izay niaraka tamin'ireo. Izy menakavy ary miteny hoe mpanota tsy mendrika, manao alibavaka mpanota tsy mendrika, fifadikana mbola mpanota tsy mendrika, roviana vao mendrika. Tsy ary nisy mihitsy ilay fahamendrena hatramin'ny farany. Fa rehefa tonga kosa ny Elia, afaka amin'ny fahotana ny olona, lasa tsy manota intsony ny olona, tanteraka ilay teny Malakia 3:7 iny manao hoe ho avy ny andro fa ho avy Elia izay amerina ny fondrainy amin'ny zanany ary ny fony zanany amin'ny rainy mialohan'ny eviany androny Yahava. Tafaverina nge zao nareo e. Io nge nareo fa tafapetraka nareo e. Lasa tsy manota intsony nge ny olona taparaka amin'ny Elia. Mazava ho azy miditra ny androny Yahava izay loza ho anareo fa tsy fifaliana ny dikan'izay. Izay matahotra sady mahatsiravina ary tena
andro manjombona ho anareo. Fa saingy efa nilaza izay. Zay no mahatonga ny hoe fanambarana. Ambanio tsara le fanambarana. Fimehanareo mihitsiny a. Sao dia verinao fa tsy hitane daholo ny ataonareo mihemy mitokikika eny anaty ao ambany fandriana sy ambony fandriana sy ny tsy haiko toy hoe any miantona fandriana. Fa saingy izay mime fotsiny izay imezy fa ho avy ny andro imezanay anareo. Zay ary tsy ho ela dia hifampimetsika dia zay reraka amin'ny fimezana. Ndao arana. Dia efa kitsika indray ny toy ny teny zany a. Isia 24:23 angamba ny amarana antsika anazy dia. Isia 24:23 dia afaka metraka fantina toy ny tenareo. Ny dingany amin'izay voalohantsika. Isia 24. Inandray ny zatra hitranga zany. Dia hivoaramena ny volana ary hivaloarika ny masoandro fa hiava tompony maro no mpanjaka ao tendrombohitra Ziona sy any Jerosalema. Io zany milaza ny fihaviany ao zao hoe tonga any Jerosalema amin'izay izy a. Dia hipetraka eo amin'ny tendrombohitra Oliva ny tongony. Hivoaramena ny volana amin'izany ary hivaloarika hatramin'ny masoandro satria tena fikorontanana. Vo daholo ny sistema rehetrarehetra mihitsy. Vo. Izay no mahatonga ny hoe tsy maintsy voatra ny masoandro. Vo daholo hatrany amin'ny volana satria hovaina ny sistemanareo rehetrarehetra ity. Hiditra ilay fanjakana rivotaona izay fanjakana hafa mihitsy izy mahatra rivotaona Yahosoa ny mpanjaka ao. Izay hoe ho avy Yahosoa tsy maintsy manjaka amin'ny tany satria izy no mpanjaka. Satria nangalarany devoly ny fanjakana teto dia tsy maintsy esorina ny devoly tsy maintsy mipetraka izy amin'ny mampanjaka ampiseho hoe izany tompony tany. Voninahitra ny eo any tata Iavamalala, voninahitra ihany koa any Yahosoa. Mazava ve izay raika izy? Zay. Fa misy fankalazana ny tata Iava any ampitan-dranomasina hatrany amin'ny parany tany dia izany no marika fa hoe misy fanomezam-boninahitra andeha amin'izay ao anatin'izao famaranana tantaranareo zao isy hitodika makany amin'ny tata Iava. Vakitsika ny Isia 24 ao anatin'ny teny hoe 15 sy ny 16. Gaga nareo inona ty teny gasy ny ambasadora. Za tsy dia mahay teny gasy nareo. Ataoko mifangaro amin'ny teny frantsay. Mankalaza any Iava any amin'ny tany atsinanana. Teny anaran'ny Iava Andriamanitry ny Israely any amin'ny moron-dranomasina. Ary mankalaza any Iava any amin'ny tany atsinanana. Any amin'ny tany atsinanana zany no mandeha ty fankalazana ty. Dia any amin'ny moron-dranomasina, tonga hatrany amin'ny moron-dranomasina. Dia hatrany aparan'ny tany mandrenesana hira hoe voninahitra ho an'ny marina. Sisa ny marina fa dada Iava sy Yahosoa. Izany hoe tsy maintsy ho reny izao tontolo izao io teny io, na tiany na tsy tiany. Ao anatin'izany problema zany. Asan'i Eliaza izay ny tonga nanteny taminareo hoe hiditra amin'ny asako faharoa zany. Vita ny asa voalohany dia nataoko teo aminareo dia hiditra amin'ny faharoa amin'izay za izay efa mitomboka sady vao nanomboka ny teny ny fanambarana Elia dia manomboka izay asa izay. Mandrapatanteraka ny asa faharoa ary efa vita indray ny faharoa dia hiditra ao amin'ny fahatelo. Voninahitra ho an-dada Maria Iava, voninahitra ho an'i Yahosoa, farana ny teny nahatra teo amin'ny adiny firy zany izay adin'iray sy fefany
Sa chubuni na icho manja piavi nilani chin nilani cha manantu na ye yano mi avi za de zao manja su azamanai fa ya wo shua anja you know manantu na ye yano mi avi Chachi lai tanzuno azavela isana kanani la no te aruvi la sachubuni na icho manja piavi nilani chin nilani cha manantu na ye yano mi avi za de zao manja su azamanai fa ya wo shua ho antsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry te hamonjy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ambasadoriny Auchoa sy Adia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra ary dia ety Antapina Ambohidrapeto, faritra Itosy, distrikena Tsimondrano misy azy. Koa ety ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itosy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapa tonga aty amin'ny Siny Beandrano. Afaka mandeha bajaja ihany koa ianao, miainga eo amin'ny cité Itosy mandrapa tonga ety amin'ny Siny Beandrano.
rehefa tonga eo amin'ny simbendrano indray ianao dia mbola mety hoe miakatra hatrany amin'ny lalana pave eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao atapony ao ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo dia mahita trano miloko gris sy plaque misy soratra hoe fiangonan'ny Ayava, Yahoshua ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tarihin'ny ambasadoriny Yahoshua Ziadia Elia. raha toka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharany ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42. ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00, ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Yahoshua le roi des rois. Efa tonga ho aminaza Yahoshua, zaty alaminao tehirizambalana hoe ho akaikinao mandrakinday. Efa tonga ho aminaza Yahoshua, zaty alaminao tehirizambalana hoe ho akaikinao mandrakinday. Chichiria Sautiala Sautiala Minosa Chinala Mino Chinala Minosa Eva Chinala Mino Yahoshua Sautiala Minosa Chinala Mino Chinala Minosa Eva Chinala Mino Yahoshua Yala Minosa Yahoshua Temba wezemu Teiverinafe Teiverina namzainalu Yala Minosa Yahoshua Temba wezemu Teiverinafe Teiverina namzainalu. No, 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 no. Sautiala Sautiala Minosa Chinala Mino Chinala Minosa Eva Chinala Mino Yahoshua Sautiala Minosa Chinala Mino Chinala Minosa Eva Chinala Mino Yahoshua
Sa efa tsy miala aminao iaho soa Satiala minosa Chingala minosa Eva chingala mino Yahushua Okay.
Gagalote Ria Hosua Dia Savita Namunze Nawa Panafuinau Izatunyaina Sinaruvanau Yaniku Nivunina Ija Panuniamiku Nunyaritana Ifauriane Cirua Mata Mafi dia mafi Niatena Wizan Nefatinanda Kurenau Nawe Nama Kuizani Dindawa Ria Hosua Manova Kuizawi Fideraniza Fatiela Zaninju Ria Hosua Nisanya Faliaku Atonatiku Kuizani Dindawa Ria Hosua Manova Kuizawi Fideraniza Fatiela Zaninju Ria Hosua Nisanya Faliaku Atonatiku Kuarani amiku Ria Hosua Nauvina Nauviane Timba Madijana Paracitewena Ria Hosua Takizayau Epakila Sima Komisautana Uwa Ria Hosua Nina numeza nau ansadia Elia Taminya lalani nanavuta na uai Kana waiza na waizi yau tia itotiza Kuizani Dindawa Ria Hosua Manova Kuizawi Fideraniza Fatiela Zaninju Ria Hosua Nisanya Faliaku Atonatiku Kuizani Dindawa Ria Hosua Manova Kuizawi Fideraniza Fatiela Zaninju Ria Hosua Nisanya Faliaku Atonatiku Ni fotoana katoavany olona teny ambaran satya elia andaisanao ery avy amin'ny aoasoa te andovany lanitra ianao e tonga ny fotoana katoavany olona teny ambaran satya elia andaisanao ery avy amin'ny aoasoa te andovany lanitra ianao e andao itika hoany amin'ny aoasoa fa sasamiandry itata iayava midera ho sambatra sy finatra ekeo sino ifa izy no mitarika ekeo sino ifa izy no mitarika
feony zanak'Andriamanitra tokony fonaka handrayany ao soa te andovany fiaina mandrakizay izao no fotoana andrenesan'ireo maty ny feony zanak'Andriamanitra tokony fonaka handrayany ao soa te andovany fiaina mandrakizay andao itika hoany amin'ny ao soa fa sasa miandry itata yayava midera usambatra sy finatra ekeo sino ifa izy no mitarika ekeo sino ifa izy no mitarika See, I feel no terror facing no way. I tries for night, ya wash out. Say me to it, see my picture one night. I tired no that be true, child. See, I feel no terror facing no way. I tries for night, ya wash out. Say me to it, see my picture one night. Nisha now, say my lights are cold one night. They am now, timba sasa chamiti. Famunze, tungala facciasuna. Ta fatwe, chatom lanci sta. Depois no fiz a mão não praia, foi noia o chato não sabe. Depois no fiz a mão não praia, foi noia o chato, a me la faltar. Biazano da pichu child. See I feel the terror facing the way I chance. Life have no ya wash out. Say me to which see mama picture one night. Fali biazano da pichu child. See I feel the terror facing the way Lifetime no, ya wash out. Say me to which see mama picture one night. Nisha now, say my lights are cold one night. They am now, timba sasa chamiti. Ta fatwe, chatom lanci sta. Depois no fiz a mão não praia, foi noia o chato não sabe. Depois no fiz a mão não praia, foi noia o chato, a me la faltar. Depois
Fifalia bevata miaraka amin'ny aosoa sika iaby zay e 4 marsa vao mahafaly ho antsika eto ambony tany eto fa avy Andriamanitra ray hamonjy antsika eto amy lalany mpaminany Zadia Elia ambassadeur Neosoa baka Madagasikara mitory maneran-taniny anara-pamonjena Yaosoa no originaly mahafapaota amerina indray nivoninay tiniray taona maromaro tsy hita indro miverindraika Kati Marisa fetiny lanitra dada iayava mankalazaina iyoho Kati Marisa fetiny lanitra anarany Yaosoa nomemboninahitra iyoho Kati Marisa fetiny lanitra raisi Yaosoa mankalazaina iyoho Kati Marisa fetiny lanitra Andriamanitra marina mankalazaina iyoho Abila itika autorisé miraira mifalifaly samy mitsinjake azo antoka vao porofony fena mandraky zany Yaosoa Andriamanitra marina sady mahavita azy androany Abila itika autorisé miraira mifalifaly samy mitsinjake azo antoka vao porofony fena mandraky zany Yaosoa Andriamanitra marina sady mahavita azy ka Kati Marisa fetiny lanitra dada iayava mankalazaina iyoho Kati Marisa fetiny lanitra anarany Yaosoa nomemboninahitra iyoho Kati Marisa fetiny lanitra raisi Yaosoa mankalazaina iyoho Kati Marisa fetiny lanitra Andriamanitra marina mankalazaina iyoho Zanzany Yaosoa miaraka misinjaky aby tafapoly anarany Yaosoa azoa famonjea ka ieny tsy faly sotsody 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 hoan'ny Yaosoa voninahitsy ny raitsy mety hafa miaratsika nome voninahitsy azy Zegny rô mba sesy miaraka amin'ny Yaosoa tahiny Yaosoa zany ka Andriamanitra jiaby Tonga ketu amzika ambassadora Yaosoa Zadia Elia izy mitorony famonjegna rô mitorony agnarany Yaosoa zegny mahatonga anay mifaly rô fa azonay zao ny famonjegna Sambajarantsika malagasy fa tonga keto amzika ambassadora Yaosoa Zadia Elia izy mitorony famonjegna rô mitorony agnarany Yaosoa
mahatongana mifana fahazo nazao ny famonjegna he karo atoloko anao zay tsy mahalala rô izy magnala ny fahotana rô izy mitondragny an-danitragna rô atoloko anao zay tsy mahalala rô Nosy Madagasikara rô ny voahany agnarany Aosoa agnaran'Andriamanitra tegna marina sady magnala ny fahotagna maro safetiny Aosoa magnasa anareo zay ho tonga zay lavahana nagasina vazaha magnasa anareo zay ho tonga Nosy Madagasikara rô ny voahany agnarany Aosoa agnaran'Andriamanitra tegna marina sady magnala ny fahotagna maro safetiny Aosoa magnasa anareo zay ho tonga zay lavahana nagasina vazaha magnasa anareo zay ho tonga he karo atoloko anao zay tsy mahalala rô izy magnala ny fahotagna rô izy mitondragny an-danitragna rô atoloko anao zay tsy mahalala rô tonga keto ambony tany solon-tenany Aosoa ambasadorany Aosoa Diadia Elia izy mitorony famonjena torony anarany Aosoa Aosoa mazava tety fo Aosoa manala ny fahotana zegny mahatonga anay mandihy zegny mahatonga anay mifaly azo anay zao ny famonjena hitanay zao ny malina ka inona tsy marina amizany inona tsy marina amizany abela tanterako ananjy abela tanterako ananjy tonga ny feteny taty maso manasa anareo zay ho tonga olo tsapitsy ankagnavaka navagna atsimo navagna avatatra nitsinanagna nagnandrefagna asa misy mipetrapetraka ankalazany Aosoa he lahe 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 tiha afamigna rô miaraka amin'ny Aosoa io e feno afaniaga aravogna tsy ampitratra zegny miaraka amin'ny Aosoa io e izy fa nizaka inty aho anao ambatibatika ay magnatony e atoloko anao zay tsy mahalala rô izy magnala ny fahotagna rô izy mitondragny
valiravo izazy anao mananany ao soa velona to anatinay mitahisy mamonjy anay afakota izay mananany fanay masina efa masiny izay efa mariny izay efa tanteraka tamirany ao soa fanekena vaovao mikorina anatinay valiravo izazy anao mananany ao soa velona to anatinay mitahisy mamonjy anay afakota izay mananany fanay masina efa masiny izay efa mariny izay efa tanteraka tamirany ao soa fanekena vaovao mikorina anatinay tanàna masina lolovanay mandrakizay Jerusalema vaovao nomeny ray vatososy volamena nosainay fofidizay voladizay biray lova miniray fofidizay voladizay miaramandova miaosoa valiravo izazy anao mananany ao soa velona to anatinay mitahisy mamonjy anay afakota izay mananany fanay masina efa masiny izay efa mariny izay efa tanteraka tamirany ao soa fanekena vaovao mikorina anatinay valiravo izazy anao mananany ao soa velona to anatinay mitahisy mamonjy anay afakota izay mananany fanay masina efa masiny izay efa mariny izay efa tanteraka tamirany ao soa fanekena vaovao mikorina anatinay tanàna masina lolovanay mandrakizay Jerusalema vaovao nomeny ray vatososy volamena nosainay fofidizay voladizay biray lova miniray fofidizay voladizay miaramandova miaosoa fofidizay voladizay anisany virjimdimiendry fofidizay voladizay pandovany jery
Jerusalema baba Panduvani Jerusalema baba Panduvani Jerusalema baba
soa nono isarandramanitry baba atao mifanjakany ao soa latay avasia ao soa andriamanitra mahery indrindra tompony rehetra izao latay avasia ao soa andriamanitra mahery indrindra tompony rehetra izao fa izy tsy manavaka na orenao na manana dia novonjeko amilantry ny lanitra tsy misy tarafatsawa soa fitiava izy tsy manavaka na orenao na manana dia novonjeko amilantry ny lanitra elio soty lala homana rolongo ao soa tena tianao elio soty lala homana rolongo ao soa tena tianao anurke ani ao soa mahazo paradisengo titi fotsiny tawanao anurke ani ao soa mahazo paradisengo titi fotsiny tawanao Yurdena anjamanita heu ilusoti lala humbanao ya uswanaka tena tianao alakiha katanjenan sasi jetu fanahinao ya uswaru shua Shwala sai manen zay tsy manaraka azy Befitia si misi tuanawe favalureta miondrichanulunao rambula atarana sismiojanawe sefo arireta miakukeya faifanare eta anawire ni limite chitakatini saina nyale gazanawe topunerire eta manakya no fale ibe heva andamanita nawasale panjakana wa nas kirerian di ter silaza faliza ay makalaza nyanrwanrwane wane waswareriani wanilaze tavena butana nawitera aje aufa ufa yomunya nandrataze
fatataza le fety penia osa le fety penia osa efa elano ny andro indro tonga lay andro ny lavitra manatona ny akaikinda tongave utsarona ny ufavelona inna ye lainamoni aino fanavutana ye nahitana ny mame tsapako tena mame yaosary lay tomponay lay tompo se mpanjakanay manazy rerian ny tera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran manazy rerian ny tera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran apitsikina noirake apifalina ny terake aveo apony fifaliake anyaoswa ny fiterake faliza ay makalaza ny androandroane waneoswariariany manilaze tavena butananao itera aze aufaufa yambony anandratraze faliza ay makalaza ny androandroane waneoswariariany manilaze tavena butananao itera aze aufaufa yambony anandratraze faliza ay makalaza ny androandroane waneoswariariany manilaze tavena butananao itera aze aufaufa yambony anandratraze faliza ay makalaza ny androandroane waneoswariariany manilaze tavena butananao itera aze aufaufa yambony anandratraze manazy rerian ny tera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran manazy rerian ny tera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran Vetine usuaru matizaha eti mbutrapete batanga pasa basaha vetine usuade matizeri dia pengarera una pasa mpeli vetine usuaru matizaha eti mbutrapete batanga pasa basaha aiye angarewe nyangari akengarewa amagaya nareo yawashwa peti dekat masa aiye ngarewe nyangai akenarewa amagaya nareu yawashwa amunti peti dekat masa aiye nyani ngaranga una nyap yamanapa agut kanti arapai nangarora una sena malin kaika setuga marupega nambarua na raika tugan tutu anga panan peti anuer mantihisa kuwa tau semeti arapai nangarora una sena malin kaika setuga marupega nambarua na raika tugan tutu anga panan peti anuer mantihisa kuwa tau semeti arapai ne nunya nikajya nyawashwa dainya washwa ngarewa arapaine ngarewe mungasu ngarewa senda nunya nikajya nyawashwa dainya washwa ngarewa
toperiny anareo sisandrasana ny masaka efa vonona kahasakasakareo ihinana nanda aoya ozoa Zakazakan mursifton mana kaki ile farani zao tontorizo zakazakan mursifton mana kaki ile farani zao tontorizo estava mais sonhando na nulurang dini abu famu deni zao tontorizo estava mais sonhando na nulurang
efa vita izao ny tantara diny ianiny momba anao ve tsy mandinike Andriamanitra efa vignitse tsy mba ho tonga sainanao yahosoa io miamby anao izy anambitamby anao anao araiky no tadiavinyao raha manantona azy te tsy ho lavinyao miavy malaky fisy hampandroso yahosoa no adirese Nitotana efa vita Zava-misy erana mahity farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany yahosoa izany ene nambarany mpaminane tao anatin'ny sefer tora voalaza ny masora vitany tantara yahosoa fananambara ty nionio avinao yahosoa azy no lavinao no afaka monjy anao Andriamanitra marina tsy hoe voafatarina izano andro farany efa tonga baravaranao na ianao raha olombelo fa ny mpanota makany amin'ny elo misy etovery hevitra yahosoa no mpanavotra ny tantana efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany tsy mety mibalika ny masondronao vomaika mangatsika ireo tanjonao vitany tantara mbola tsy tara efa nolazana faneninao vary zava hay any amin'ny aloany mandraky izay fanambarana tempoly zay ino sina raha dositrinao yahosoa ny solution fa manike tenenina samandatsanao ninenina ka hokojandranomaso nitavanao very ihany vavanao ny tantara efa vita iarahana mahita tsy misy helitra koa fa vita ny tantana efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany ny tantara efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampite Tungandrai le dati kat marisa Tungandrai le feti petnya osa Tungandrai le dati kat marisa Tungandrai le feti petnya osa Sisitu izani rambula feti mana kuela tanya mi interneti betnya osa aviany andanitra ifaliny zanak'andria manitra Sisitu izani rambula feti mana kuela tanya mi interneti betnya osa aviany andanitra ifaliny zanak'andria manitra Valeu tempo tinzaka, valeu tempo itaka, tapa verna ni narani awosa. Valeu tempo tinzaka, valeu tempo itaka sati, bua bunzia. Valeu tempo tinzaka, valeu tempo itaka, tapa
tapaverina ny anarany aosa faly ao de mitsinjaka faly ao de mipitaka satry voavonjya tongandray le daty katy marisa tongandray le fety fetiny aosa tongandray le daty katy marisa tongandray le fety fetiny aosa veto tena tsara avy any andanitra nasanan'izao tontolo izao iaraka iderano mevoninaitra enarany aosoala tena andriamanitra veto tena tsara avy any andanitra nasanan'izao tontolo izao iaraka iderano mevoninaitra enarany aosoala tena andriamanitra faly ao de mitsinjaka faly ao de mipitaka tapaverina ny anarany aosa faly ao de mitsinjaka faly ao de mipitaka satry voavonjya faly ao de mitsinjaka faly ao de mipitaka fa tapaverina ny anarany aosa faly ao de mitsinjaka faly ao de mipitaka satry voavonjya miaraka ny ambasadorany aosoar samy so edoar mifaly mitsindraka mipitaka miaraka amin'ny aosoar 4 mars eo sika miaraka amin'ny aosoar tosoro mafaly zank'andriamanitra sady haleluya eo tongandray le daty katy marisa tongandray le fety fetiny aosa tongandray le daty katy marisa tongandray le fety fetiny aosa faly ao de mitsinjaka faly ao de mipitaka tapaverina ny anarany aosa faly ao de mitsinjaka faly ao de mipitaka satry voavonjya faly ao de mitsinjaka faly ao de mipitaka fa tapaverina ny anarany aosa faly ao de mitsinjaka faly ao de mipitaka satry voavonjya idade fanavutanao aizao afatsy anao iaosoam ra mandaloa tipanay ao rareraka nino no ny aretina izy indray nomba hitarainako afatsy anao iaosoam ianao no ilay sanandro ianao no antenay sanandro ny afatsy ay
anaty aizinao no nafanao iaosoa efa saika very ao no indro fanavotana notoloranao azavanao ka tamana mina iaosoa tsara loatra tao anaty otao no natsoinao iaosoa efa tiso lalanao no navilinao aminao notoloranao fampianarao nahita ny marina iaosoa tena tikanao iaosoa tena tikanao iaosoa tsara loatranao iaosoa tena tikanao iaosoa andriamantanao endrika moderaikanao iaosoa tsara loatranao iaosoa tena tikanao iaosoa andriamantanao endrika moderaikanao tao anaty fandrikao no navotanao iaosoa efa ngeza dito folo ao no novahanao anao notoloranao ny marinao ka tafarina iaosoa andriamantanao tao anaty ady mafy no nampandresenao iaosoa efa saika maty ao no nandatsanao ny rana notoloranao famonjenaka ka ny fanahina iaosoa mahebe anao iaosoa mahebe anao iaosoa tsara loatranao iaosoa tena tikanao iaosoa andriamantanao endrika moderaikanao iaosoa tsara loatranao iaosoa tena tikanao iaosoa andriamantanao endrika moderaikanao noraisinao tamin'ny batisaiza bao tena tamaray aminao mandrakiza iaosoa tsara loatranao iaosoa tena tikanao iaosoa andriamantanao endrika
rehefa tonga ny andrisay ampiakaranana eny amin'ny raonilany te oe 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 za any mena fana za tatriny lovanay afantaranana rehefa tonga ny andrisay ampiakaranana eny amin'ny raonilany te izay mananana ny aosra laliaraka misaidia zay tsy mananana ny aosra zay tsy mirany aosra yaosra no mpanafaka ny faonta oe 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 za any mena fana za tatriny lovanay afantaranana rehefa tonga ny andrisay ampiakaranana eny amin'ny raonilany te oe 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 fampanarany aosa no afantarana fa mananana niray sy misanaky anao tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fana oe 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 fampanarany aosa no afantarana fa mananana niray sy misanaky anao tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fana izay mananana ny aosra laliaraka misaidia zay tsy mananana ny aosra zay tsy mirany aosra yaosra no mpanafaka ny faonta oe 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 za any mena fana za tatriny lovanay afantaranana rehefa tonga ny andrisay ampiakaranana eny amin'ny raonilany
Manao izay mpanaraka amin'ny fampianarana Osoa eto amin'ny radio télévision ACFF izay entina ambassadeur-ny Osoa Ziady Hayelia. Toy izao ary ny ora andehana amin'ny fampianarana Osoa amin'ny 10 ora maraina, amin'ny 7 ora, amin'ny 12 ora sy 1 atoandro, amin'ny 3 ora folakandro, amin'ny 4 ora alina, amin'ny 12 ora alina, ary ny farany amin'ny 2 ora alina. Koa arao ny fampianarana Osoa ilay mamonjy mifana ianao. Tonga ndretsika amin'ny fotoana izay efa nifanomezana moa zany andro faharoa androany anaovan'ny Elia fanambarana. Ny fanambarana moa izay efa nataontsika tamin'ny omaly, ianareo tamin'ny omaly fa tsy nataonareo fa nataoko izany dia mikasika ny amin'ny hoe andro famalina. Dia izany andro famalina izany tsy andro mahafinaritra akory izany fa andro ratsy ho anareo olombelona, ilay nitsoiny soratra masina hoe andro ny dada malala iayavà. Nafantarantsika zavatra maro ao nahitantsika ny momba ny hoe misy miaramila ny dada iayavà, misy miaramila toby ao amin'ny toby anankiray izay efa nazavaiko taminareo ihany koa tao anatin'ny fanontaniana. Androany tsika dia miditra amin'izany reto hoe fanambarana faharoa izany. Maninona moa izany no manao fanambarana Elia? Ny fanambarana dia mampiseho mihitsy ny hoe tsy manapoka io Andriamanitra io, tsy misy zavatra tapohana izany ka hoe ianao kosa namely tampoka. Tsy izay mihitsy ilay izy fa ny fanambarana dia mampiseho mihitsy ny famampiomana melo io dada iayavà io, mba tsy afaka hiteny ny olona hoe ianao kosa tsy niteny taminay nefa ny ataonao an'izao izahay. Dia efa niteny izy, ny antony mahatonga an'izao moa dia efa hainareo tsara tamin'ny fampianarana omaly izay tao anatin'ny fanambarana voalohany iny, fa noho ny amin'ilay fahotana no mahatonga an'izao famalina izao. Androany iretsika inona indray ny zavatra ho ambaran'ny Elia mba tanteraka ny fahamarinana foana hoe tsy manao na inona inona iavà tokony maro raha tsy milaza ny heviny amin'ny mpaminany mpanompiny izy. Dia androany iretsika dia hijery an'ilay teny hoe ny loza anjony tany. Inona izany ny loza anjohan'ity taninareo ity? Ary tsy ny taninareo ihany no vovatra ny amin'ny habakabaka sy ny lanitra ambony lohanareo io, dia miaro ho voa daholo izany. Ka izay ny antony anaovana an'ilay fanambarana, ilazana izany ianareo hiatrika an'ity zavatra ity ry olombelona izay miseho be saina sy miseho be loha, dia famboary izany ny fomba hitiavanareo amin'ity raha mahavita anareo. Omaly izany nandretsika hoe misy miaramila mampiatra an'ity teny dada iayavà ity. Mazava ho azy raha ohatra hoe renentsika ilay fanontaniana an'ity dia misy motra mety hoe tsy miraharaha an'ilay izany tsisy miraharaha an'izany intsony sady tsy ahoanay aby azy. Dia volonkotsy mety tsy manao an'izany mba avoaporofo mahadevolena hoe tsy miraharaha an'io teny io izy. Fa raha ny raharaha ny teny zany dada malalana iayavà izany ny devoly raha mbola tsy nivadika izy dia tokony tsy nanohitra ny Andriamanitra namorona anazy io, fa matoa izy nanohitra an'ilay mpamorona anazy dia efa toe-tsaina izany. Ka ny devoly dia tsy maintsy manohitra ny marina
efa nanome référence nefa ny hoe raha maherinareo a nareo devoly sy Andriamanitra tsisy foandre ady sisikrena io fa io a efa nyteneninay fa tsy mahazo mijanona fa mijanona indray io raha manaiky zany Ukraine zany a hiaraka amin'ny Rosiana dia zany dia mijanona io efa nomena indray ny fepetra hoe raizay indray dia mijanona io fa mijanona ho an'ny ady amin'ny Rosiana sy ny Ukrainiana fa ny ady tsy mety mijanona fa mifindra makany amin'ny OTAN dia makany amin'ny Europeana zany dia kaza ka raha misy Andriamanitra mahavita manohitra an'izany dia mba mitsangana mba ho hitako kely ho hitany ery aza ary raha misy herina fa efa mahavita manohitra an'izany dia mitsangana toa hoe zany teninay zany fa teny avy any amin'ilay dadanay mahery zany iavano anarany eo zany ohatra ny tena ohatra mifampidify mihitsy ity inona ny ataony eto raha tsy midify ianareo ny tena izy zay mizika ny dianay hoe le faso le herinareo ary fa efa tonga izay mpiatra ny teny izay nandrahananay afaka tsy mino fa hitanareo eny ihany ny toyny zay vo ny volkano popoka eran'ny tampotany tsy ny zavatra mety anjohanareo tsy hoera zay efa nambara ty tomaly ary efa mandeha zany ary mbola andeha ary tena andeha mihitsy ary tsisy anakany intsony ndao ary ny loza anjony tany ovakitsika avy hatrany ary hoe ina daholo ny teny voalaza andeha mikasika zany loza anjony taninareo zany za moa zany dia mamaky ny soratra masina moa nareo kosa mandeha ny soratra hoan'izay mandeha ny soratra hatrany hatrany dia ovakitsika ary nisy atoko 720 dia araka ny efa mahazatra antsika dia afaka metraka fanontanianareo efa tapitra zao fanambarana izao nisy atoko 720 ary hoe zany Elia rehefa no fampianarana Elia zany mba hahatonga ny fampianarana hiditra tsara ny anatin'ny lohanareo amin'izay ka misy antony tokony hanaovako manokana an'izay dia afaka mametraka fanontaniana foana nareo mba tsara kokoa n'ilay fandraisana an'ilay teny rehefa misy ilavana izay isy atoko 720 andininy voalohany lovakitsika aloha isy avy ny 81 indro iava mahafoana ny tany ka mahalao azy ary mampioaka anazy ka manery izay ponina ho aminy vao miainga ny teny dia efa loza indro iava mahafoana ny tany ka mampalao azy zany hoe vao miainga zany dia efa hoe hofoana ny taninareo ary ho lao ty taninareo ty zany toerana lao zany zany tena zatra tsy azo hipetrahana ntsony ka mampioaka anazy ioaka daholo zany zay rehetra momba anazy satria dada iava mihitsy no mampioaka an'ilay tany ary manely zay ponina ao aminy ao tena atao miparitaka tanteraka mihitsy zany zay ponina sisa mipetraka ao anatin'izany tany zany zany hoe vao miainga zany ty teny ty dia hoe ilozanjohan'ny tany dia fa fahoriana be ho anareo olombelona zany no hita voalohany amin'izany teny zany sa tsy fahoriana ho anareo zany zavatra mandeha zany ary ho an'ny mponina amin'ny tany rehetrarehetra io fa tsy koa ny misy dia misy fety hoe any Israela hoe mahafoana ny tany efa mimanina reo fa hofoana ny taninareo zany ry olombelona ary mampiorina ny zanakiny avo indrindra foana zay tao hoe tsiroatsarinareo ao amin'ny andinin'ny 7 ho atao foana dia ho foana ny tany io le nomeko anareo amin'izay nisy afarany eto aminareo to hoe raha epatelo no sisa tavela fa ndroa apatelony dia tapitra ringana ao anatin'izany toerana zany zay mahatonga ny ho foana ny tany ho foana ny isanareo olombelona lovaka itsika aloha zay teny zay any amin'ny boky ny Zakaria filo izy ndraky izy Zakaria 13 firy misy matadidy fe 13 Zakaria 13:8 raisina kely zany Zakaria 13:8 ty zany ny isa farany amin'izany fotoana zany ary amin'ny tany rehetra ho iava ny andro tokony dia aringana ho faty aho fa ny ampatelo ny sisa no avela aho kosa ny isanareo zao dia eo amin'ny 8 miliara mahery eo zany hoe ny 2 miliara mahery zany zay sisa ny tavela eto zany eo amin'ny 2 miliara 600 noa 2 miliara 700 noa zay sisa ny tavela eo zany mbola mety mahery kely fa dia efa zay mihitsy ny zany sisa ny azo raisina aminareo fa le mahery kely amin'ny isanareo 8 miliara eo fa tsy mikontrotsony zany fa sorarinareo ny avenir raha mbola mahatratra an'izany 2 miliara zany ny tavela eto
Zahatra foanana nge nareo dikan'izany foanana zany nge zero ny tompony eo dikan'izany mieritreretra daholo fa tena loza mahatsiravana anjaoanareo mihitsy ty teneniko ety zay ilay hoe tsy afaka alefa zany eto zany raha tsy efa tenenina aloha. Ary zay nateo hoe Elia tonga hitondra an'izay teny zay ho amin'ny fampiomanana anareo. Ndovakitsika indray le Zakaria toko fahafilo Isia toko 7 iverina antsika indray aloha. Isia 24 Isia 24 teny andininy firy zany. Atao foana dia foana tamin'ny andiny 7 ka hatramin'ny 9. Ary ho baboana dia ho baboana tokoa izy. Fa tena mipetraka izy ny afaka manababo anareo mba fa tena mipetraka aminareo izay. Fa tena tany ange ty baboana ty. Le anababo anareo dia ny extraterrestre. Satria nareo samy mipetraka eto ambonin'ny tany dia nareo sanareo ve ny fanababo eto. Satria ny voalaza eto dia tsy haiko ny hoe misy olona samy olona ny fanababo fa ny tany mihitsy ene no baboany atao foana dia foana ny tany any ho foanana zany nareo ary ho baboana dia ho baboana tokoa izy ho babo zany nareo. Izany hoe andeha mafy be amin'izay ny fangalaran'olona eto amin'ity tany nareo ty. Ary aneran-tany dia ny fampahoriana izay tsy ho zakan'ny atodohanareo tsony. Ho avy aminareo ny extraterrestre amin'ny fahoriana be tena tsy ho hitanareo izay anaovana anazy. Fa reo le andrandray ny olona hoe extraterrestre hoe oia reo ny fahavalo amelanareo goavana indrindra ary hitondra fahoriana sy faisina ho anareo mihitsy. Zay le ho baboana nareo tany ka ny manababo ny tany zavatra avy any ivelany zany. Mazava sa tsy mazava hatreo aloha? Fa ray anareo saminareo nareo samy eto ambonin'ny tany koa izy ny anababo anareo eto fa zavatra avy any ivelany. Mazava fa hiditra aminareo ny extraterrestre raha tena hamely anareo rehetra mihitsy amin'izany resaka hoe fanababoana zany. Ho babo zany nareo. Mazay mahatonga ny hoe matanjaka be nge le goga rehefa be hoe. Satria miditra ny mpanababo dia automatika nareo mitsikafiny eo anoloany mangina daholo eo anoloana ny dikan'izay. Tsy afaka manao inona manoloana ny goga nareo. Le goga mpanjakan-drosia satria ho foana aza ny taninareo ko inona zany ny azonareo atao tsony ny dikan'izany. Zay le hoe tena amelanareo daholo loza mahatsiravina sy isoka hatrany amin'ny mampafoana anareo. Izay ny taoko hoe zaranareo ary raha mbola misy intierrenareo ny tavelito. Daholo raha toy izantsika an'ilay izy misaona sy malazo ny tany ka vokatra izany zavatra izany dia tsy maintsy misaona nareo ary malazo nareo. Tsisy nina azo atao fa mampitanondrika anie sary amin'izany hevitra izany. Satria miditra mihitsy ny fahoriana mahatsiravina tena anjoanareo izay tsy ho zakanareo mihitsy izany. Ary milofika sy malazo izao tontolo izao. Kivy tanteraka nareo. Ary izay le tonga amin'ilay hoe tsisy mahay miady amin'ny intsony nareo. Tsisy mahay miady amin'ilay biby, ilay goga mpanjakan'ny rosy, Meseka sy Tobala. Ilay ray avy any avaratra zany dikan'izay. Misy hevitra teny anankiroa moa ilay rosy, misy miteny hoe rosy ary misy hevitra anankiray hoe andriana dikan'izany rosy izany. Mbola ampianariko antsika ihany koa izay. Fa saingy hoe avy any avaratra foana moa zareo araka ny soratra masina efa tsy azo lavina dia avy any avaratra izy. Misaona sy malazo ny tany ary milofika sy malazo tojo ary milofika ny lehibe indrindra amin'ny olona ety an-tany. Izay milaza fa lehibe indrindra mihitsy izany no milofika amin'izany fotoana izany. Izany hoe tena tsy misy azo anaovana ranjoma mihitsy izany ty resaka ity fa tena fanapotena izay efa tafiditra amin'izao vanina antsika izao hoe tsy maintsy ho potika ianareo. Ary izay no ambaran'ny Elia eto hoe tsy mihomana amin'izany ary nareo. Ina moa ny antony mahatonga amin'izany hoe milofika nareo tany amin'ny lehibe indrindra aminareo? Fa ny tany dia efa voavetavetan'ny mponina ao aminy 9 zany. Noho ny amin'ny fahavetavetana nataonareo ka nandoto an'ity tany ity nareo. Satria nareo nandika ny lalàna sy ny lotany didy ary nivadika ny fanekena mandrakizay. Ny fanekena mandrakizay dia tsisa fa Yehosoa. Yehosoa izay manana ilay rahan'ny fanekena mandrakizay ary Yehosoa mihitsy ilay fanekena ka ny fanekena mandrakizay dia Yehosoa ny dikan'izay. Izay Yehosoa ilay fanekena izay manana ny rahan'ny fanekena mandrakizay. Izay
ilay hoe nataoko fanekena ho an'ny olona ianao. Longe vakitsikely izay ten'izay hoe Isaiah 42 fio izy. Isaiah 42 6. Isaiah 42:6 Yahosoa ndresana amin'ny fanekena io. Izao Iavay efa niantso anao tamin'ny fahamariana ary nitantana ny tananao ka hiaro anao dia hanome anao ho fanekena ho an'ny olona ho fanazavana ny jentilisa. Ka Yahosoa ilay resany ity hoe fanekena ho an'ny olona amoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izay nisoloany Elia tena zao mankaty amin'ny jentilisa zao ny lalànany zao hitanareo ava firenena zao dia tanteraka ny teniny dikan'izay fa Yahosoa ilay fanekena ho an'ny olona ary ho fanazavana ny jentilisa izay manana ny rahany fanekena mandrakizay. Izao misy ny teniza maheny rahan'ny fanekena mandrakizay. Tsy mahay izany ve ianareo? Zange fa hainareo foana kotsiny satria fampianarana miverina matetika mihitsy izany. Izany mahay any amin'ny ova tsy hainy izany. Zaho tsy efa tsy kely hoe aiza dia hikariko kely an'izy zany rehefa tsy hitanareo izy. Raha ny fanekena mandrakizay mankaroko kely aloha nareo aiza daholo ilay mahay tenin'Andriamanitra re. Tita ina ohatry mba tsy miteny izany teny izany. Hebreo 13:20. Mety tsara mihitsy ny teny. So mantsy teny tsy mifanaraka nareo dia tsy azo atao. Hebreo 13:20. Ary Andriamanitra ny fiadahana izay nitondra ny Yahosoa tompontsika mpiandry lehibe hiala tamin'ny maty, mitondra ny ranony fanekena mandrakizay. Zany hoe Yahosoa mihitsy izany no mitondra an'ilay ranony fanekena mandrakizay izy raha teo ilay fanekena. Ko ny fanekena mandrakizay zany dia noho ny amin'ilay rano mihitsy dia io ilay fanekena mandrakizay, tsy iza fa Yahosoa. Mazava ve hatreo zany aloha? Iverentsika amin'izay ilay Isaia misy teo Isaia 24:6. Isaia 24:6. Verentsika ilay mandeha satria fitantsika tsara zany izay ilay fanekena hoe nivadika ny fanekena ka ilay fanekena ndresana dia momba ny Yahosoa ndresana tamin'izany fa tsy hitsaka idirana 70 zay. Mazava ve? Ary noho izany dia ozy ny mandevona ny tany ary ny mponinao dia valen'ireo ny heriny. Ozona ny mandevona ny tany noho ny amin'izareo nivadika ny fanekena mandrakizay ary nandika ny didiny Yahosoa dia voaozona ny tany ka ozona ny mandevona azy ary ny mponinao dia valiana noho ny heriny ka dia voadotra ny mponina amin'ny tany olona vitsy foana no sisa ao. Zay vokatra ny zaza dia tena sady fanondorana no manjohan'ny taninareo noho ny amin'ny fanoeranareo an'izany ateo Yahosoa ilay fanekena mandrakizay. Yahosoa ilay manana ny ranony fanekena mandrakizay, voatsindry tsara mihitsy ny hoe ranony fanekena mandrakizay. Iza ny tompon'io raha io? Yahosoa ny tompon'ilay raha. Mazava ho azy zany fa ilay fanekena mandrakizay izay nivadihan'ny olona zany dia iza? Yahosoa ilay nivadihan'ny olona. Izao hitantsika eto amin'ny firenena Madagasikara, any Frantsa, any Amerika, manerana an'izao tontolo izao, manohitra an'izany Yahosoa daholo ny olona zany. Nivadika ny fanekena isa tsy nivadika? Nivadika ny fanekena mandrakizay. Tena mitsipaka mihitsy ny moa re. Raha tsy ohatra fotsiny hoe raha ny voalazan'ny saotra masina dia efa
le dity folo sy nanamose mihitsy nge no rava tam'le hoe ina moa le hoe dada iava mihitsy nge nanapotika an'iny tam'le boky nisy atoko fenambenimpolo andimy fahateny hoe raha misy mitondra fanatitra hodorana na mitondra ina moa mitondra ondry na mitondra osy na omby na mitondra ino fanatitra amin'ny fanavotana ho antenany amin'ny fanaovana fanatitra tamin'ny zanak'isely zany de lazay ny dada iava mihitsy ny hoe tovy mamono olona mitovy manatitra rakisoa mitovy mamolaka vozona alika ary mitovy mitondra hena aterina any amin'ny sampy zany hoe lavin'Andriamanitra zany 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 tsy ny laviny dikan'izay aminareo laviny le izy ny dikan'izay mazava ho azy fa ny dity folo zany tsy mety tsony amin'ity resaka ity tsy azo entina intsony eo anatrehany dada iava zany hoe resaka dity folo zany fa zany azy efa ny laviny ine zany satria tsy misy tsony ny fisorohana ny dikan'izay iny moa mbola ataontsika resaka manaraka andray manaraka ho famerenana ho fanamafisana zay efa nambarako taminareo fa laontsika aloha hijery an'izao zavatra goavana mbola hojerevantsika izao ary ny mponinao dia valiana noho ny heliny nao vekely andiny fahinina aloha ozona no mandevina ny tany ozona zany le taninareo ny dikan'izao ka ny mponinao dia hovaliana noho ny heliny mbola nohony amin'le fanoerana ny Iosoa zany dia hovalinareo ary misaora kosa nareo ondry kely ny Iosoa rehetra zay dary rehetra fa efa avitra nareo ka te mba mijoroa tsara amin'izay mba tsy ho azo n'izao fahoriana mahatsiravina be zao raha nametraka fanontaniana nareo tamin'ny maly hoe kina moa zany fa le olona vony efa ny zay koa mbola enjeny boka dia samy hafa ngely sary satria tena fahoriana avy any amin'ny dada iava ty manjoany ty tany ty ary loza mahatsiravina io inareo kosa nge tsy eo koa nareo ny hotratra ny fahorian'ny amin'ny loza avy any amin'ny dada iava fa inareo kosa le manjoanareo dia lay tsy fitiavan'io devoly eo an'Andriamanitra dia nareo no potehina raha ny olona tratra ty loza ty dia mitsipy any amin'ny elo rehefa maty ianareo ondrikely kosa raha misy loza manjoanareo ataony gova io nareo rehefa maty makany amin'ny lanitra lanitra mitovy hoe zany le sasa tsy mitovy tsy mitovy sy takany hoe olona tsy maintsy maty eto amin'ity tany ity mitovy any amin'izany hoe tsy maintsy maty nareo amin'ity tany ity fa raha maty ny olona amin'izao tontolo zao ny fahoriana manjoana azy izy makany amin'ny elo fa raha ianareo kosa ny raha maty no ny fahoriana manjoanareo novan'io devoly eo anareo ohatrany ho an'izay tratran'izany nareo makany amin'ny lanitra lanitra tokony misy mapakevy zany izy tsy misy mapakevy ny dikaza tsy misy mapakevy zany satria fantatra ny direksion ny tsy fantatra direksion no manahirana fa raha fantatra io direksion tsy mampaninana zany ary vonona be mihitsy ny ary ny andeha satria ko ianao raha fantatra hoe raha miala eto dia makariko tsisy mampatahotra mihitsy ny zany ary vao miara mahafinaritra hiatrika ny zavatra rehetra ho voninahitra Iosoa mazava hoe ary ny mponinao dia valiana noho ny heliny sady voadotra ny mponina amin'ny tany vety sisa ny olona tavela ireo mitoy miliara mahelikely io sisa nareo ny tavela raha ho tonga amin'izay izazay azy mampalelo ny fiafaranareo dia izao loza zao le tsy maintsy ambara satria tonga ny mpampiatra ny hanatanteraka an'izany dia tsy misy tenena nareo zay na teo Elia ary ny fahatongavany Elia dia midika fa ho avy io andro ny Iava io loza ny dikan'izay ary aorianan'izay dia ho avy Iosoa eny mahatonga antsika manao an'izao fifaliam-be zao tsy nohony amin'le loza fa iny moa zany dia efa teny tsy maintsy mandeha voninahitra ho an-dada Iava sy Iosoa any amin'izany mba finaritra zany rehefa zay no nataony satria matoy izy manao an'izany normalako mikapoka ny adalàna resiko nareo ny tsy te bebako ao nareo ny tsy wasiny lo mihitsy nareo ataony mendrika zany fa ny tena mahafinaritra dia hoe tsika andeha hody any aminazy ny tena mahafinaritra tsika hoe tonga ny fifoditsika dia falitsika izy nefa misy efa nampianariko anareo hoe voadotra ny olona jerevo ny afofa mirehitra loza efa manjoanareo amin'ny ororon-tany ny volcan mipoapoaka voara hita tena hita volcan mirefodrivotra tsy haiko tsony zay anjoanareo fa ditantsika eny ny afo milatsaka avy any an-danitra ambony any ho hitanareo do efa nyresantsika eto hoe misy afo ilatsaka aminareo ny rivotra sy ny tafio-drivotra sy ny hafananamelanareo vao nyresantsika omaly zany efa nampianariko anareo maly zany reny le karazana zava-tozy hitranga aminareo zay amafisiny zao teny zao dora tsika ry hiditra any amin'ny teny manaraka rehefa mazava aminareo zay ao amin'ny andininy fahafolo sy ny faraika ambin'ny folo indray rava ny tanàna be fikorontanana mirindrina ny trano rehetra ka tsy azo hidiran'olona
rava ny tanàna be fikorontanana ary mirindrina trany amin'ny trano rehetra dia tsisy azo idiran'ny olona. Loza anie zany no manjeo an'ity taninareo ty. Tsy misy mifampiditra trano tsony. Noho ny amin'ny loza izay anjoanareo, tsisy tsony zany ny mpianakavy afaka mifamandy. Fa tena fikorontanana. Mirindrina ny trano rehetra ka tsy misy azo idiran'ny olona tsony. Samy manakatoka azy satria samy matahotra sy miorohoro noho ny amin'ity zahatra hitrango ity. Misy fitarainana divainy an-tsaha. Tafaletika toy ny masoandro ny fifaliana rehetra. Miletika mihitsy ny tahaka ny masoandro, miletika ny fifaliana. Rava ny fifaliana reo. Teny ianareo izay ilay milaza fa mbola misy baolina ho vonjenareo sy ny bomy mozinareo. Ho bomy manina fa miteny ianareo mihitsy ny efa mampitandrina mihitsy ny io ary tonga izany fotoana zany. Nareo ihany na niloza ho an'ny tenanareo. Samy mieritreritra zay. Satria ho foana ny fifaliana. Voaroka mihitsy ny faharavoravoana ny tany. Tena tsy misy tsony ny firavoravoana azy loatra satria voaroka tanteraka zany ilay faharavoravoana teo amin'io tany io. Zava-doza anie zany rakizy. Tena zava-doza satria hoe ilay faharavoravoana misy teo amin'ny tany mihitsy dia norohana mihitsy. Tena fahoriana tsisy taky ity. Miheza ihany nareo izay mandrea hoe araka ny tenony ianareo ny Andriamanitrnareo ohatra ny mpiady fotsiny ny asa ataony. Nenay kosa aloha tsy malemilemy ny Andriamanitra fa nay mpiady mihitsy nenay. Taonayna kosa Andriamanitra sarim-bavy. Nareo mila Andriamanitra sarim-bavy nareo. Tsy ilainay zany nenay Andriamanitra mahery mpiady nenay ilainay ary mahavonjy anay sy mahavitra anay mihitsy ny voninahitra ho an'ilay maherinay hiavahana anarany. Mahafinaritra anay zany. Ary rehefa tafaraka aminy amin'izy mpiady mahery dia lasa tsisy devoly-mazo manafika an'ilay olona miaraka aminy dia tsy mahay manota intsony satria mpiady mahery ilay miaraka amin'ny dada Iava dia tsy mahay manota satria ny fahotana avy any amin'ny devoly ka rehefa miaraka amin'ny dada Iava dia tsy manota intsony zany mampiady mahery anazy. Marava devoly izay miaraka aminy. Tsara zany sa ratsy aminareo? Dahoara. Vaketsika indray amin'ny andinin'ny faha-enina ambin'ny folo dia ny tapany farany reo dia efa tsy hita iteny ity. Amin'ny andinin'ny faha-enina ambin'ny folo dia ny tapany farany. Aleotra dia tizokary amin'ny enina ambin'ny folo ary. Ty misy sary kely mahafinaritra kely ilay ty. Fatra ny aparan-tany no nandrenisanay hira kosa ny voninahitra ho an'ny marina. Fa ao anatin'izany rehetra zany kosa nefa dia nisy hira nandeha hatrany aparan-tany izay nanao hoe voninahitra ho an'ny marina. Fa hoy izao hoe indrisy izao halevonako. Indrisy ty halevonako. Ao anatin'izany fahalevonana zany izay misy olona mitaraina hoe levona dia misy hira mandeha kosa nefa ny manome voninahitra ny dada Iava. Aiza ilay hira hono mandeha? Tany aparany tany. Voninahitra zany velantsika an'izy. Fa raha amin'izany fotoana zany dia ny mpamitaka dia mamitaka foana, ny gaigy dia gaigaigy hatrany. Zava-doza mihitsy ity izay moa tsy nitoy hoe ny mpamitaka dia mamitaka foana ary ny mpamitaka dia mamitaka fatratra mihitsy. Vao mety tena miratsy mihitsy nareo. Tsy mety me tsara zany tsony nareo. Zany mahatonga nanome aminareo mba hiova hono ilay olona. Miova amin'ny ahoana? Aty amin'ny Ahosoarera ihany ny fiovany. Fa ny teny aty dia milaza mihitsy hoe ny mpamitaka dia mbola mamitaka ary ny mpamitaka dia hamitaka fatratra. Tahotra sy longo ary fandrika no mahazo anao ry mponina amin'ny tany. Atahotra ianao. Le longo moa tsy tena azoko tsara zany teny gasy longo zany. Ny any haiko longoza zay. Longoza io zany sakafo kely hoanany amin'ny faritra Atsinanana izy ohatra ny voankazo menamena izy. Fa ity longo ity satria hoe fahoriana be mahatsiravina mihitsy ny ngamany. Ary fandrika no mahazo anao ry mponina amin'ny tany. Misy fandrika be dia be amily anareo. Zany hoe ianareo zany dia ho fandriana tsy akijanona amin'izay. Sady efa miditra eto aminareo ny extraterrestre manababo anareo. Devoly manababo anareo. Nivadika tamin'ny Ahosoa anareo. Azao moa no marika fa tena nivadika amin'ny Ahosoa anareo. Ianareo tsy mety miaina an'izao teny marina izao. Efa nivadika eny ianareo olombelona. Afatry ny zay dara rehetra dia nijanaky ny avo indrindra. Fa ny olona rehetra itsika tsara ny ataony. Izay ngeno tonga namanao fanambarana hoe mialohan'ny zavatra rehetra zany. Tapitra ty fanambarana voalohany sy faharoa ty dia efa mioanana ny toy ny dikan'izay.
tahotra sy longoa ary fandrika no mahazo ny mponina amin'ny tany. 9:20 fa izay mandositra noho ny fandrenesana ny tahotra dia ho latsaka ny andavaka. Zany ianao zany raha mitsoka amin'izay, zao zany mampianatra tsy miraharaha ianao ka rehefa tonga zany vao hitsoka ianao dia ho izay miteny dada Iava hoe latsaka anaty lavaka anao. Dikan'izany ho afaka sa tsy ho afaka ny dikan'izany. Ary izay miakatra avy any anaty lavaka kosany dia voan'ny fandrika. Raha misy indray zany io ilay izy hiala avy anatin'ny toerana any ambanimbany any ohatra ny avy any anaty lavaka izy nitsoka, ohatra indreny voalavo mitsoka anaty lavaka ireny dia fandrika ny mamely anao indray. Beo anany vahaolana anareo zany. Zany ny anjoanareo. Izay no mahatonga ny noho ny amin'izao zany hitranga zao dia ampilazana ianareo olombelona fa hiatra aminao zany. Ka dia efa prépare bagage ozy ny vazaha. Dahoary. Fa misy varavarana mivohany amin'ny avo ka dia niororo ny fandrenany tany. Vao nisokatra zany io varavarana io dia niororo ny fandrenany tany. Lozana e zany ny fisokafan'ity varavarana ty. Nandefa lozana e zany ty varavarana ny voatany amin'ny avo indrindra ty. Ary ny vokatr'izany varavarana mivoha zany dia niororo ny tany rehetrarehetra. Fa tena mipetraka fa inona zany le zavatra ny voa tao ka niororo ny tany. Raha vao nivoha le varavarana, matoa mivoha varavarana misy voaka ny dikan'izay. Iza le nivoaka? Tonga le mpamaly, tonga le mpanapotika, tonga le iraka izay andrava. Efa nivoha ny varavarana. Mazava ho azy fa matoa ely tonga efa nivoha ny varavarana no tamponoa. Fa iny varavarana tsy ity voalaza ity. Fa ity varavarana ity matoa nivoaka miororo ny tany tsy iza fa Jehosoaza. Matoa miororo amin'izay ny fandrenany tany reo ka mipoaka tao izay tena zao ho avy Jehosoa. Zay no nahatonga zao fety be zao hoe ho avy Jehosoa miororo ny tany fa ny zanaky ny avo indrindra kosa sy ny ondrikely ny Jehosoa rehetra miara-mifaly satria ho avy Jehosoa. Mitehaka nareo satria tena faly nareo ary tsy misy mahatohatra an'izany kosa. Manindry mafy an'izany fifalianareo zany. Fa kosa ny miteny aminareo mihitsy ny hoe matoa ny voa ny varavarana, miororo ny tany, ho avy Jehosoa mijoroa ny dikan'izay. Tazominareo anie ny fahamasinanareo. Izay ny anton'izao fanambarana izao satria ozy ny olona hoe tena adala mihitsy reto olona atao amin'ny Jehosoa. Nareo dia mety rebirebe ny Elia io mihitsy. Aleo mihitsy ny rebirebeko dia tonga ny aminay nareo. Tsy misy maharatsy an'izany mihitsy. Fa ny fandrebirebeko anareo kosa nefany nafaka anareo tamin'ny fahotana. Ka maninona nareo raha rebirebeko foana dikan'izany satria afaka amin'ny fahotana ianareo. Ary lasa tsy nanota intsony nareo ny vokatra an'izany ka tsy tsara ve ilay fandrebirebena zany. Nareo na voavonjy anareo fandrebirebena tsara ny natao ka ary nahavotra anareo ny dikan'izay. Mifaliany dikan'izany ry ondrikely Jehosoa fa any amin'ny lantilanitra ny direksion. Zay ka mahafinaritra be zany hoe nivoha ny varavarana ary ilaitsika ny fety tamin'ny alahady teo. Hoe tsisy nanapotsika fakairy varavarana mivoha ny tiana resana. Satria raha vao mivoha ny varavarana ka miororo ny tany Jehosoa aza tonga zany. Satria miororo izao tontolo izao no amin'ny fanatrehana anazy. Satria fahotana loatra mahatsiravina eto amin'ity tanareo ity ka raha tonga amin'izay ilay tompon'ilay tany dia tsy maintsy miororo io tany io satria ratsy ny eo aminy. Fa ilay ondrikely voafidy kosany izay hitsena azy any amin'ny raha olon'lanta ka hiakatra ho any amin'ny lantilanitra any aminazy any fifaliana be sy tena horakoraka be sy tsy haiko tsao izay ilazana azy tsara e. Tsara. Fa ny tany dia miororo fa ianareo kosa mivaly. Tena hafakely tena hafakely mihitsy izany. Dahoary
Toeantsika mizery ny toy ny teny teo. Rava dia rava ny tany, raha vao nivory zany ty varavara ty ka ny ororo amin'izay ny fandroenany tany dia no mitranga rava ny tany. Jereo ny farava ny tany nareo. Ny sasany vaky, ny volcan mipoaka. Izy amin'azy fa raha mipoaka ny volcan tsy efa rava ny tany nareo ny dikan'izay. Fa firy ny trano mirodana amin'ireny, fa firy ny trano potika amin'ireny, firy ny zatra vaky sy rava amin'ireny, firy ny olona maty amin'ireny. Mampiorona anareo nga le ororo tany sy ny volcan mipoaka sa marava anareo ny tena marina. Satria miororo trany ny fanorenan'ny tany mihitsy ny miororo. Iny efa nampianariko anareo hoe ny univers tsirairay avy dia mifampiakana raha ohatran'ny taka ny tady ny fifatoran'izy io. Raha teo hoe tady zany fa izy tsy ohatran'ny tady fa zahatra mifamatotra zany. Ohatran'ny hoe farango roa mifampitazona dia misy zahatra mampiazona an'iny. Ny univers nareo zany tsy anankiray. Nareo olombelona tsy mahay ninina fa ny univers zany zahatra be dia be zany tsy voaisa zany. Nareo ny dimension nareo ny kely ny hitanareo fa dada iava zany. Izy ve dia nareo univers nareo ve no amboarina? Raha tsinonako. Inona mampamorona anazy raha dia nareo rery no namboarina tena izy hoe univers nareo miainga avy any amin'ny lanitra avy eo ambany jadona jusqu'à ty nareo zay rery ve no amboariny aminareo? Ata Andriamanitra mampimera zay rery ny vitany. Ny Andriamanitra nay be dia be ny univers ananany sy namboariny ary ny foronony ary anazy rery raha tsisy manana mihitsy na ny kely azany. Mazava ve zay? Dia mahafinaritra bisou be Yahosoa. Bisou be Yahosoa Lilia. Dawary. Miororo ny fanorenan'ny tany. Satria tonga Yahosoa midina izy. Dia izy nareo hoe fa manina moa zany Yahosoa ny midina dia manina izy no ela be satria raha midina izy dia amoana izy anao. Ny 9:20 dia miororo ny tany teo. Isaia 24:19. Inona zany mahatonga ny Yahosoa tsy trandry direkta mankaty fa ny tena mipetraka tokoa izy. Izy aminareo mba mahay mamaly an'izay na mba saiko mamaly an'izay. Inona ny antony tsy anaovany direkta mankaty fa trandry mbola elaela kosa nefa varavarana hoe fa mivody amin'ny heritra dia mba mitsoraka projet ty aminay ity ohatrany. Ahoana? Mba alefasika ilay micro dia mba alefasika ilay levitry ny olona sady ilay micro nge mba tokony velominareo mba andrenesana ny feon'ilay ondrikely ny Yahosoa mba mamaly. Ahoana? Izy ilay amaly nareo. Mety mbola hoe miala nenina amin'ilay olombelona angamba izy dia tsy midina faingana. Nanaovana ny tany sy ny lanitra ka dia dimy be dia nanaovana ny litro be. Mety mbola miala nenina izy. Hevitra anankiray ve zay fa tsy marina aloha izy. Izy ve efa loza efa hoe miororo ve ny tany dia mbola izy famindram-potsony ny dikan'izany aminareo. Raha tena efa sarotra vitsivitsy kely ihany sisa mety misy raha mbola manomboka ny fanomanana zany izay dia mety misy ianao zay fa raha vao tena mandeha amin'izay ny loza sarosarotra ihany. Izy alena nangatanana teo efa sarony ianao. Mety mbola mandrava an'ilay tevoly avy any ambony any izy dia midina dia amin'iny mampatonga anazy hoe elaela vao tonga. Mbola diso koa. Izy ve dia andehanao an'izany resaka lava be zava zata. Izy indray manangatahana eo an'ry menamena akanjo ry sa izy ry izy. Voilà, c'est Yassou qui lève la main, donne la parole à Yassou. Voilà. Voilà. Quelle est ta réponse? Concernant pourquoi la porte est ouverte et que Yahosoa ne peut pas descendre ici directement, c'est parce que cette terre, c'est rempli du péché. Donc, il y a encore les élus sur cette terre que Yahosoa va sauver. Voilà pourquoi
il n'est peut pas venir pour le moment. Ah bon, oui. C'est la même chose que le MCTA dit là. Voilà. Mais ce n'est pas ça. La vérité, ce n'est pas ça. Mais un peu comme ça, mais pas c'est la bonne solution. Ce n'est pas la bonne réponse. Voilà. Oui, un nom d'air. Nana miandry ny tempoly Jerusalema dia vita ny asany ambasadorany ao sa. D'accord, samy manao ny heviny io ka. Ny anahy zany voavoa varavarana dia efa miororo ny tany a, ka raha hoe izy ny tonga dia midina zany dia tsy hita tsony ny tany. Ny tany ara mbola ihany. Dahil farany sisa. Ena zany hoe satria zany tataibaka hitany hoe efa tena ampijaly ny olona amin'izay le tanjony eo, dia ny tsy dinany hoe direct zany a tsy mahazaka anery le tany fa tonga dia potika. Nefa izy tena ampahory sy ampijaly a, dia izay ny tsy dina amin'ny vatana fa fahoriana aloha miatra amin'le mponina ambony tany satria le tanjona tena ampahory an'le olona mihitsy. Izy tena hidiny ety a, zany efa manitsika kely an'izay. Izy tena hidiny ety mihitsy a. Fa raha midiny ety izy a, dia any mitovy ihany hoe lasana ka any mitovy ihany izy. Midiny izy fa any mitovy ve? Ndao fa hitantsika eo ihany ny valy fa mbola tsisy koa zany izay valy an'izay aloha fa tanareo Yaosunga tena hidiny ety mihitsy fa mbola tsy potika ny tany. Izy raha mbola hanjaka arivo taona eto. Anareo fa misy io le hoe rehefa tena hidiny izy a, dia tsy maintsy arovany aloha le momba anazy. Anesorana zany le momba anazy satria raha ny tena momba anazy hoe midiny ity dia potika ty taninareo ty raha vavetrany. Ao aro valiko amin'izay le izy a. Mozako ao nanakanjo ohatra mafana ihany. Sa tsy mety ve? Mety kosa e. Dia sady miteny ihany a. Dao ary fa inary. Sao dia mba hoe le misy hoe amboarina lalany avady ataovy maninona sy mahitsy maninona, dia sao dia mba hoe amboarinao aloha zany le izy, dia misy zany mbola mihazohazo any aloha satria zany tsy mahavaly ihany zany. Mahafinaritra e. Tany ny fanahy masina anareo ihany miteny hoe tsy zany ny valiny zany. Ty ary alevokina ty tsy maninona ndao a. Vitanareo a, zany zatra zany dia sarotra anareo olombelona ny hamaly an'izany. Tsy vitanareo mamaly an'izany satria zatra any amin'ny lanitra ny zavatra dia tsy maintsy avy any ihany koa mahay an'izany. Tsy ho takatra ensainareo mihitsy ny izy. Rehefa ny fa raha vanio ka miroro ny tany dia zany a, misy zava-baovao hitranga amin'izay ny dikan'izay. Efa mahafantatra zany tany fa ho levina izy ny dikan'iny dia misy zatra efa hiova ny dikan'izay. Ka rehefa midina Yaosoa avy any a, dia mandamina ny zavatra hisy indray amin'ilay fanapotena ny tany rehefa tonga ilay fanapotena anazy. Zay. Satria rehefa niteny tanareo fa ho rava dia rava ny tany, apotika hatrany ambony any sy ny maro samihafa efa nampianaritsika tany aloha tany zany a, mbola fetsika. Dia rehefa niteny taminareo hoe efa nidina aty ambany be ity mihitsy ny zao rao ny fanapotena ny lanitra ny ambony any. Efa nazavaiko taonareo zay a. Dia kan'izany raha tonga zany le fanjakana arivo taona dia lanitra potika ny hito ambony ao. Dia inona zany ny mahafanjakana ty ny ety tany dia tsy maintsy miankina amin'ny eo ambony eo foana amin'ny maha olona ny olona. Ianareo olona zany dia tsy maintsy miankina amin'ny masoandro ny volana ny kintana sika efa zay mihitsy ny fiainanareo mifampiankina amin'ny zava-misy etra rehetra eto amin'ity planeta terre nareo ty ny any ambony any. Lefa le any ambony any efa mandeha ny fanapotehana. Efa niteneko taminareo hoe raha ny plasy misy lumière amin'izao tsika miteny hoe lehibe na divoly fa zay hono anarany dia efa amin'ny constellation ny Andromède zareo zao tsika miteny zao. Zany mahatonga ny fikorotanana eto tany io. Satria raha vao midiny reo dia reo mpikorotrana reo ary mpikorotana dia normal mikorotana daholo zay toerana andehanany. Ka izareo ke ety tany dia mikorotana automatika ny taninareo. Izay no mahatonga ny hoe hatrany amin'ny fiemorana ny zanak'Andriamanitra dia hita daholo misy zany ankehitriny. Mazava zany fa tafidina zareo ny dikan'izay. Raha vao tafidina zany zareo dia potika ny any ambony any.
Ka raha ohatra n'izany ka tsy ho amboarina ny ambony any dia zavatra potika ny miandry ny Yehosoa ety ambany miandry ny Yehosoa. Raha ohatra ka midiny automatika ety aminareo izy ny any ambony any nefa mipotika daholo. Matao izy zany tsy mbola midina direkta, manamboatra le zavatra potika rehetrarehetra izy. Azo amin'izay sa tsy azo? Mametraka an'iny izy mandra-pahatonga ny ety milamina daholo ny any dia mipetraka ny fanjakana rivo-taona efa voalamin'ny Yehosoa sady ny any ambony rehetrarehetra. Azo amin'izay izy sa tsy azo amin'izay? Takatry ny sainareo sa tsy takatry ny sainareo ilay teneniko teo? Azo amin'izay izy? Zay ilay izy zay. Ka noho ny amin'izay zavatra izay mihitsy no mahatonga ny hoe ny volo varavarana fa tsy direkta nankety tany izy fa mbola mandamina an'ireny zavatra ireny. Zay. Satria ny mpamorona irery ihany no mahazo mamorona ny zatra ny foronina. Tsy misy zavaboary mahazo mamorona. Dia izay no mahatonga ny hoe tsy maintsy Yehosoa ny mandamina ny zavatra ny foroniny ary mametraka ny zavatra ho apetrany any. Izay no maha Yehosoa ny Yehosoa ilay zanaky ny mpamorona izay mamorona tahaka ny dadany. Izy natao fitaovana hamorona ka dia mandamina ny zavatra iny izy. Dia mbola apetraka ilay fanontena maly hoe fangazy azo nataony amin'ilay mpimasy hoe dia misiany zao, dia misiany zao. Efa navaliko aminareo hoe ny misia dia tany amin'ny famoronana. Ary tena raha zavatra mbola ho foronina dia mandeha ilay teny hoe misia. Misia. Fa raha ny zavatra efa nisy kosany dia anjaran'ilay mamorona ny mandamina ilay napetrahany teo. Raha ny ravany mandrava an'ireny kosany dia ny miaramila ny mandrava an'ireny. Fa vita ny miaramila ny lanitra ny mandrava hoe zany ty raha vaoty dia ravany dia vity. Fa raha mamorona kosany tsy misy fahefana mahazo mamorona fa tsy ny mpamorona sy ny zanany ihany. Izay no mahatonga ny hoe Yehosoa zany rehefa midina dia tsy maintsy mandamina ny zavatra rehetra izay efa potika tany dia midina izy satria rehefa izy midina dia mampiditra ny fanjakana rivo-taona izy amin'izy midina iny. Azonareo tsara amin'izay ve ilay valiteny sa tsy azo? Tena mazava tsara sa mbola maizimaizina? Hay, tahoary dia vita moa zany dia hiditra amin'izay tsika amin'ny andinin'ny faharoapolo hoe mivembena dia mivembena tahaka ny mamo ara ny tany. Hitanareo amin'izay zany tena zavatra hitranga aminareo hoe rava dia rava ny tany mirodana tanteraka mihitsy zany izy zany mitsezaka miorooro dia mivembena tahaka ny mamo. Io ilay tena ampanareo hoe ho avy ny aretin'andoha. Aretin'andoha ary efa misy angely izy. Aretin'andoha tsy fantatry hoe iza ny nanao an'ity ary avy izy ity miara-mandoha ary tena misy maty ho azy ilay olona. Satria le tany tsy koa ditanareo io fa tena mivembena ohatra ny balansoara io tsy izany fa misy tena fluctuation zany teny frantsay zany hoe mihetsika io taninareo, mihetsika tsikelikely eo fa ny ati-doha ny mahay mandray anazy. Ary vokatry io tany mikorotana io mihitsy ny mahatonga an'ilay biby miakatra avy any an-dàlana ka mamely anareo olombelona. Satria hoa izy ny eritreritra hoe ity toerana misy anazy ity no mikorotana fa aleo makany amin'ny olombelona any fa ny mety tsaratsara any. Dia hiakatra izy hamely anareo olombelona satria heveriny fanazy ny taninareo. Nefa izay ilay hoe andro fahamaliana daholo zany. Fahamaliany dada iavavy mikorotana ny zavaboary amin'ity planeta Terre nareo ity. Koa noho izany dia mivembena tahaka ny mamo ny tany ary mitsingevana toy ny fandriana miantona izy. Tena grave anie zany hoe fandriana miantona zany hoe tena tsisy miozaoza eo ampovoany eo zany ianao sady tsy any tany tsy any lanitra fa miantona eo ianao. Tsy misy support aty ambany tsy misy tady mitazona eo ambony nefa ianao miantona eo. Grave anie zany e. Zava-doza anie zany sary zany. Tsy haiko raha fa mba tafapetraka tamin'izany toerana zany. Fa hafahafa zany toerana zany anie. Hoe sady tsy ambony ianao tsy ambany fa ianao rery miantona eo ambony. Dia efa mieritreritra zany hitotona rehefa kelikely eo dikan'izany e. Efa hitotona ianao zany dikan'izany. Ary mitambesatra amin'ny fahadisoany ary dia hopotraka izy. Izay ilay teneniko anao rehefa miantokantona ianao dia hopotraka ka tsy ho tafariny intsony. Fa ny zahatra antona ompy ny hafarany tsy maintsy mitotona iny. Izany hoe io manina fa ho atotona anareo eto amin'ity taninareo ity. Ry olombelona. Dia mbola misaora foana nareo any izay ady ahely. Ho anarondry kely ny Yehosoa fa tena avitra nareo. Fa matoa nareo nahita an'izao fahamarinana izao tsy maintsy misy fiarovana rehefa any aminareo any. Mazava ve zay? Satria noho ny amin'ny fahadisoan'ny olona no natonga an'ity zavatra ty aminy. Ianareo kosa nefa navotana. Ahoana moa Yehosoa ny andeha hampijaly anareo? Fa tsy maintsy misy fiarovana rehefa any aminareo. Izay ilay hoe
hiavaka ny manompo any dada Iava sy Iehosoa, hiavaka amin'ny tsy manompo anazy, ary tonga zany fanavahana izany voninahitra ny eo an'ilay mahery dada Iava sy Iehosoa no anarany. Dahoara etintsika ary amin'ny toyny zany teny zany dia hitantsika any amin'ny boky Lioka toko faha 220 Lioka toko faha 220 andin'ny 10 ka hatramin'ny faha 110 zay tiarany toyny zany rehetra zany amizay ary izy taminy Iehosoa zany miteny io, isy firenena hitsangana mely firenena vokatry ny fikorontanana sy ny zavatra hitantsika teo zany dia automatika amizay ilay hikorotana ny taninareo, ka zatra mikorotana zany tsy maintsy miady ny firenena na tena tsy tiany ary hitantsika amizay tia niady ny firenena ngeza be anankiroa dia ny Otanina sy ny Rosianina. Hitantsika amizay izay mahery hoe zay mahery voanjo mata, zay maninona tsy maninona avelantsika any ilezakely mba ataontsika atsika ny kely mba hididian'ny senareo fa niandroko hoe fala raha teo dia mety matono reo fa leo tsy matono reo fa mba mena zao atsarana mafinaritra nge mena zao teny zao isy firenena hitsangana mely firenena ary fanjakana mely hitsangana fanjakana. Efa hitantsika mihitsy ny fikorotana be zao aty amin'ny faritry ny Afrika dia efa mikorotana zao any Amerika am'izao tsika miteny zao dia efa mikorotana koa Amerika zao, misy manao revolte tsika any amin'ny tanin'ny California tsara izy any Los Angeles ka zay amin'ny ady be mihitsy ny any zao mifandona ny polisy sy ny vahoaka tena mifamono mihitsy zareo rehefa sary eo mampalahelo mihitsy ny fandehany tantara io le valin'le fahotana korotana ambony ambany, fanjakana miady amin'ny fanjakana, firenena miady amin'ny firenena. Efa hitantsika zao ny Otanina mifandona amin'ny Rosia, firenena firy miara mifandona ao zao be dia be mihitsy ary dia isoro andin'ny faha 110 isoro tany lehibe efa iarahantsika mahita le izy ary mosary sy reto maningana andin'ny faha 110 io miditra mosary ka rehefa mandeha ny orontany mamainy dikan'izany ny taninareo, rehefa mamainy tany dia mitsoka ny biby kely rehetra ilay tokony hipetraka ao ambany ao dia miakatra aty ambony aty dia rehefa mifampihinana dia mihinana an'ilay biby eo ambony ao mifampihinana zareo dia mifampitsoka dia farany hoan'ny biby daholo ny voly aty ambony aty. Zay ny farany mpamboly mahay an'izany sary zany tontolo iainana hoe misy biby mantsy ao anatin'ny tany ao dia ireo ohatran'ny hoe mifampihinana dia zay mihitsy ny mampivoly ilain'ilay voly io zany ho an'ny mpamboly mahay an'izany. Ka rehefa mikorotana sistema ao ambany taninareo amin'ilay afo ty mandoro ty dia mifampihinana le biby mipetraka ao ambany mihinana ny eo ambony dia ny ambony mihinana eo ambony farany le eo ambony mihinana ny voly. Tsy haiko nazonareo am'izay le izy hoan'ny zareo le voly satria tsisy nihena intsony ao satria samy mitsoka amin'ny plasiny dia mifampihinana dia automatika vokatra an'izany hafanana sy orontany zany dia mosary ary rehefa mipetraka mosary arety mandringana ny hafarany izy io. Rehefa tsy mihinan-kanina ve tsy ho kereo daholo io lafarany maty ho azy ary rehefa maty ho azy ny toerana anatina amin'ny anankiray dia arety mandringana ny hafarany zava-doza zany ary io mandeha automatika aminareo any amin'ny tany samihafa ary ny zava-doza dia ary isy zava-matahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra, misy zava-matahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra zany hoe io lanitra hitan'leo ambony lohanareo zany izahatra hampatahotra anareo am'izay hipotra io ary tena ampihoronanareo mihitsy ny satria le zahatra tena mamono fa tsy haiko hoe zahatra mipetraka ho azy dia mandeha ho azy fa mamono ny zahatra hitanareo mamantarana moniko zany ke ty hoavy ny teny taminareo hoe hoavy ny extraterrestre hoe hozanana nge ty taninareo ty zay nge vonandia voaloha to ngizy hoe misy anafika ny taninareo ary ho baboina ny taninareo izamoany anababo ny taninareo raha tsy zavatra be ty ivelany zany re extraterrestre reo no avy ary io le nytenenin'ny Iehosoa eto hoe isy zavatra matahotra ho avy eo aminareo amin'io lanitra ambony lohanareo ary famantarana lehibe mazava zay ampatahotra anareo olombelona ny zahatra ho avy eo. Tsy misy olombelo ilamindaminy zany tsony zany mahatonga na amin'ny teny amin'ny ondrikely ny Iehosoa rehetra dia ny mbola misy ny hafahana manona ny asan'ny Iehosoa sy mampandroso ny asan'ny Iehosoa amin'izao vaninandro efa
haitsika ihany ny tiako tenenina zanamisaka mazava zay so de hoe rehefa avy eo hoe tia tompoko mba hanezaka amzay inona ezaka ataoniko zany efa tsisy ny azo atao tsony vo ezaka ave anao zany atao hoe fitiavan-tena indray zay de tsy mety zay andininy fa 5 a resantsika indray ary izy famantarana 25 sy ny 26 lioka 21 de 25 26 ary izy famantarana eo amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kitana ary eny ambony tany de izy fahorian'ny firena amin'ny fahaverizan-kevitra noho ny firondroan'ny ranomasina sy ny fanonjany ka horeraka ny fon'ny olona ny fahatahorany sy ny fiandrasan'izay zatra ho tonga ambon'ny tany fa ny herin'ny lanitra dia ozongozonina zay ozongozonina mihitsy zany ny herin'io lanitra io zay le hoe tena potena sy horavana mihitsy io mipetika daholo zany zay zava-boary iny indrindra fa reo lonery eo moa de io tena ozongozonina io hoe azera mihitsy inyreo zany azera reo extraterrestre hoe tsy maintsy mitotony reo a satria izy ihany nanapotika ny tany vokatry ny nataony de zao rava atao zao ny zavatra indrindra zany de ozongozonina zareo tsy maintsy miraraka am'ty tany ty de iny hoe nikitana amin'ny tany de miraraka eny amin'ny tany takany aviavy ozongozon'ny rivotra ka miraraka amin'ny tany le aviavy ohatran'izany le sary zany extraterrestre ro tenenindreo a le tonga nababo anareo efa voalaza daholo zany zay no mahatonga ny extraterrestre tsy maintsy midina ary tsy maintsy midina ary tsy maintsy mampijaly anareo satria tonga ny farany ary tady andreo ny olona aleony zareo miaraka amin'ireo devoly eto zay araka amin'ny Elia ho any amin'ny Yehosoa zany iny mazanaka devoly ny olona zay hoy Yehosoa maninona tsy mihaimihaino ny teniko nareo tsy mihaimihaino ny teniko nareo satria nareo avy any amin'ny devoly anareo ka ny tiany ihany no ataonareo de marina be mizotsika miteny zao fa tena miatra ny teny Yehosoa iza moa ny olona tsy ho tian'izany atao hoe afaka ny fahotana iza moa ny olona tsy ho tian'izany atao hoe miala amin'ny fahotana iza moa ny olona tsy ho tian'izany hoe lasa tsy mahay manota intsony ny devoly iny tsy tian'izany sy ny zanaka devoly fa raha mbola olombelona normalina foana maniry an'izany atao hoe lasa tsy mahay manota izany intsony irina fantatra ary zany hoe sambatra renareo mba afaka amin'izany fahotana zany fa ny tsy afaka tena mitomany sy malahelo ka samy tonga saina atsika fa eto moa de hoe ary izy fahorian'ny firena tasika izy famantana izy amin'ny masoandro sy ny volana ary ny kitana ary ety ambony tany kosa de fahorian'ny firenena amin'ny fahaverezan-kevitra verevitra daholo nareo tsy hitanareo tsony zay atao eo zao de efa manentana misy ny andra Jesosy rehetrarehetra sy ala sy ny maso ny miafy hoe ampaherezy le vahoaka anareo de zay ampaherezy satria nareo koa range tsy hitanareo tsony zay manana ny ty nga moa nareo manana fahefana andra iady amin'ny tony teny tony ary raha ohatra ka maherinareo a de tadiavo ny solution a anesorana ny tony problème to satria tenylay Yehosoa fanekena mandrakizay ty miteny ty lay afaka amin'ny fahotana zay miaraka aminy satria lay Yehosoa ny teny de teny hoe aza manota intsony fa raha i Jesosy sy ala kosa de miteny hoe manota fa mibeba manota fa mibeba zay tsy pahany tenin'ny soatra masina nataony Yehosoa satria Yehosoa miteny hoe raha nini manota nareo a de fatezerana mirehetra sy afo mandevona nomena anareo ka tsy mitovy mihitsy zany ny tenin'ny Jesosy sy ala amin'ny tenin'ny Yehosoa ka ny tena tompony soatra masina zay de Yehosoa le amin'ny teny hoe aza manota intsony fa tsy tompony zany reo Jesosy sy ala reo noho zany de ilazana Jesosy sy ala hoe amboary teny zao ny planina anareo zany fa ho avy ty de ampaherezo le vahoaka hoentinareo misy 4 miliara latsaka mihoatra ny 5 miliara eo zany isan'zareo zao fa de zao ny zatra voalaza hoe ary dia ety ambony tany de izy fahorian'ny firenena amin'ny fahaverezan-kevitra verevitra ny olona ka de ampaherezo ny dikan'izay teny zao manao revitra ela hoe aza manao fagagana ntsony fa ity eritreretina ty fahaverezan-kevitra ty ary ny firondroan'ny ranomasina sy ny fanonjany manina mirondroana be ny ranomasina sy ny fanonjany ka mikorotany iza moa le anaty ranomasina ampianariko anareo ty leviatana no mikorotana ane korotana ny leviatanako zatra tonga hatrany le fampahorinako fa ngany reo mieritreritra fa le ty ambony tany ihany tratra hatrao ambany eo tratra daholo ary zay no mahatonga ny hoe mirondrona hatrany amin'ny ranomasina satria vohatrany misy miataky hatrany ny miaramila ny lanitra zay nalefany Yehosoa de miataky hatrany ambanin'ny tany miataky hatrany anatin'ny ranomasina fa tsy haiko ny eto amin'ny planeta eto amin'ny surface terrestre ty ambony ety ihany mamely zay fa hatrany anatin'ny ranomasina sina daholo ka ny olona tsy mahita an'le zahatra amin'so fa tetry ireo biby ireo de miomana mety izay fa
Zany biby zany rehefa voa dia tsy malala namana. Azaveko anareo ny hoe devoly. Ny devoly zany dia tsy mila olombelona. Tsy namana devoly zany nareo olombelona. Naingy zany. Fa fakasiahana ny Yahosoa io ataon'io. Ahoana moa izy mety havana aminareo olombelona? Olona mitomany lohany ve ety havana amin'ny eo akaikiny eo? Raitsika ohatra fotsiny olona mpanambola. Taizina misy mpanambola teny hiaraka ilahatra hatramin'ny farany. Fa mifamely foana ireny eny an-dalana eny. Ary mifandaingy ireny. Raha misy avantazy tokony ho azo indray fa hafeniny an'iray. Vonono mihitsy ny arin'ny namana iny raha vao anelihelina ny lalany. Azao fa tsy misy ny teniko izay. Hay, toe-tsaina devoly zany. Zany devoly zany tsy mampilamina olona mihitsy zany fa tadidiana. Adalanareo mpanota izay mieritreritra fa hanampianareo ny devoly. Matoa izy navita nanongana ny dada Iava tany amin'ny lantilanitra, olona tsy mety mipetraka amin'ny marina kely hoe. Andriamanitra tompo mihitsy ny ara-monina nahonga ny tena izy. Dia ianao ve eritreritra hoe ianao lasa ambony noho izy dia anaika an'izany izy. Dia ohatran'izay koa izay miaraka aminy. Samy teo ambony daholo reo ary samy tsisy manaiky ao ambany zany reo hatramin'ny farany. Ka aza manantena ireo olombelona ilamina rehefa miaraka amin'izany devoly mpanota zany. Zany angeka tsisy. Manoro hevitra mihitsy ny Elia. Ka oreraka ny fonareo ny amin'ny fatahorana n'izy fiandrasany zareo tonga ambony tany satria tena mikorotana mihitsy izao tontolo izao. Ho kivy ny olona mieritreritra hoe inona ny tranga. Hatrany anaty ranomasina mikorotana, ety ambony tany mikorotana. Inona zany izy atao? Zay no tonga na ny teny hoe sahirana hatrany amin'ny mpitondra sambo. Tsy dia tsaratsara intsony mandeha anaty ranomasina io. Efa miteny anareo mihitsy ny raha mbola azo atao dia mandehandeha eo ihany io. Izay mihitsy ny teny marina zay. Tsy mety mihitsy ilay mandehandeha amin'izao. Ny ranomasina ny tena ratsy indrindra zao. Ndao ary, inona zavatra mitranga? Potika hatreny amin'ny lanitra ambony. Ty zavatra rehefa nivosany ty varavarana ty hatrany amin'ny lanitra ambony potika daholo. Ndao ary, Isia toko fa 1:20 venentsika. Isia fimo zany ty. Isia 24. Isia 24. 24 dia ny 21 vakitsika izany. Dia mandray an-tsoratra foana izay mandray an-tsoratra satria mampianarana lalàna fahavalony androany zany. Fasivy. Isia 24:21. Ary amin'izany dia any an-danitra no hamaliny avany ny tokon'ny lanitra ary ny etỳ an-tany kosa dia ny mpanjakany tany. Mandeha zany ny fahamalina hatrany ambony. Iny ilay hoe noroahana mihitsy ny devoly tsy afaka hipetraka hatrany ambony any. Ary akorotany dada Iava mihitsy ilay ozongozonina mihitsy io eran'ny lanitra io. Izany hoe atao totony ety an-tany ety mihitsy ireo devoly ireo. Io voalaza teo hoe ho babonina reo. Ny extraterrestre mihitsy ny ozongozonina hiala tany eo ary anababo anareo ny hafarany. Mazava ety eo sa tsy mazava? Tsy araka ny hitanareo ao anatin'le ina moa le documentaire io. Fa reny ny atao hoe farany kely sy bitika tsisy lavana anazy reny. Fa zahatra ety andeha ety miraraka. Io zahatra nitranga taminareo hatramin'izay nataony extraterrestre io ilay mitsitaitaika. Fa tsy tena mbola miraraka ny orana. Fa hoe mitsitaitaika io izay moa fanambarana zany hoe taika. Misy an'izao ny tarehy mbola mitsitaitaika ireny. Fa ity teneniko ity kosany miraraka eo ambony lohanareo ry zareo. Tahaka ny ahoana moa zany ny sary hitanareo afaka fotoana foy. Ary efa didiny ireny tsy maintsy miseho. Elia mihitsy ny mandidy andreny midina dia tsy maintsy miseho amin'izay nareo amin'ny paozinareo sy ny fitaovanareo. Izy ny didiny ho hidina ry Elia. Reo devoly extraterrestre mitondra ovony ireo reny. Reo lava ino? Lava lobe ohatran'ny motosikontera reo ny paoziny. Reo karaha tsy manam-pahefana ianao andidy andreo. Hoatray. Rehefa isehoana ianao dia hitanao tsara n'izay teny izay. Manana mihitsy ary tena tsy azo toerina mihitsy zany ilazana rehefa miteny. Tsy maintsy misehoana reo. Didy zany. Ary tsy ndriko tsara mihitsy hoe didy ny Eliavy any amin'ny Yahosoa. Dia vakitsika indray ny andinin'ny Luka, vakitsika izany 21 dia 26. Luka 21 dia 21. Jerevantsika ilay 26 mifanohy amin'izay zany.
meko daholo tony teny tony mba tonga anareo tena tadidy tsara ny zarehetra. Ka ho reraka ny fon'ny olona ny fatahorana sy ny fiandrasany zany tao tonga ambony tany efa nyteniko teo any fa ny herin'ny lanitra dia hozogozonina. Io zany le teny eo se hoe hozogozonina ny herin'ny lanitra. Ho valiana ireo extraterrestre ao ambony ireo miraraka amin'izay lone dia io le fahatanteran'le teny eo se hoe ny herin'ny lanitra dia hozogozonina. Mazava amin'izay za tsy mazava amin'izareo le izy. Mazava tsara amin'izay le izy dahoary. Hiditrinay antsika amin'ny teny manaraka zany ao amin'ny Isaiah 34:4. Isaiah 34:4 zany mikasika amin'izao lozany zao anotaninareo zao. Isaiah 34:4 hoe ny amin'ny hoahorona ty taninareo ty ompitena sy ny lanitra ambony lohanareo hoahorona taka ny taratasy. Isaiah 34 moa teneko teo. Isaiah 34:4. Izay rehetra eny amin'ny lanitra dia ho levona. Zareo zany potika dao izay rehetra eny amin'ny lanitra eny zany. Zavaboary rehetra eny zany dia ho potika dao dika zay hatrany amin'ny planeta sy ny galaxie io ho ravarava daholo. Zay ny antony mahatonga ny Joshua tsy maintsy mandeha mandamina ny izy aloha satria potika daholo mihitsy ny izy. Azonareo sa tsy azonareo? Ary ny lanitra dia hoahorona tahaka ny fangorona taratasy. Nareo amin'izany hoe tena miorona mihitsy n'io lanitra io. Ary ny eny amin'ny rehetra dia malazo tahaka ny falazo ny ravina mihitsina avy amin'ny voaloboka. Dia tahaka ny ravina malazo mihitsina avy amin'ny aviavy. Izay ny voalazany teny eto zany. Enjana pesany tena orona tahaka ny taratasy mihitsy ny lanitra zany. Noho ny amin'ity sary mandeha ity fanampotena hoe tena potena mihitsy ny zany ny zavatra rehetrarehetra iny tahaka ny hoe reny hoe zavatra ahorongorona reny zany dia potena tsisy avela hipetraka mihitsy zany dika zay. Miorona tahaka ny taratasy mihitsy izy. Zany ny fanapotenany eny ambony. Karaha tahaka zany nanapotena azy iza zany no mahatafaverina tokoa dika zay. Manapotika ny vitan'ny miaramila rehetra fa ny amerina mihitsy izy mavita izy. Ny mpamorona rery ihany no mahazo mamerina an'iny. Azonareo amin'izay ve izy? Mpamorona mamerina an'iny dia izy manome baiko sy force an'ilay hoe zany atao avian'izao izay indray mety tsy maintsy mety izy dia miteny teto avian'izao dia indray vitan'ny zay irahana iny. Rehefa naniraka indray izy dia vitan'izay irahana ny manao an'izay ny rahany. Manao an'izay zatra nanirahany zany. Mazava tsara amin'ireo ve sa tsy mazava? Satria ilay zana tena potika any matoa hoe miorona tahaka ny taratasy mihitsy nanaovana azy teo. Matoa zany zatra efa niorona tahaka ny taratasy tsy azo nina taony nina intsony izy dia tsy maintsy amboarina tsara. Izay no mahatonga ny rehefa vola varavarana korotana ny tany fa Yahosoa mbola mandamina niny ambony izay potika rehetrarehetra teny. Mazava ve sa tsy mazava amin'izay? Apocalypse 6:14 eto tsika dia manazava amin'izay ilay hoe niraraka ny extraterrestre ny dikan'izay. Apocalypse 6:14 azonareo tsara ny fanazavana ve? Dia lasa tahaka ny taratasy voahorona ny lanitra. Izay ilay teneniko anareo teo. Ary ny tendrombohitra sy ny nosy rehetra dia nafindranena tamin'ny fitoerany. Zay tena korotana tanteraka mihitsy. Sy ny Madagasikara ve lasa ny Amerika ve? Mahavarina tokoa. Tena mikorotana mihitsy izany ny système izay tena marina zany. Tena mikorotana ambony ambany mihitsy indrindra rehefa any amin'ny faraparany any. Zava-toza mihitsy zany. Ka teny mbola tsy misy zany zavatra zany. Tsy aleonareo ve mitodika makany amin'ny Yahosoa ry olombelona? Nefa ilay zahatra efa ho avy daholo fa ity tonga ny miaramila. Izay hoe teny hoe tonga ny miaramila dia manao fanambarana ny miaramila. Ozy ny miaramila hoe ity ny anjohanareo. Fa raha tsy nanao fanambarana izay dia tsy misy io. Izay na tonga na tsy niteny hoe fampianarana fa hoe fanambarana. Satria tonga ny miaramila ka ny miaramila rehefa miteny dia fanambarana ny atao fa tsy hoe dia mpianatra fa aoriana ty aloha fampianarana indray no mandeha. Fa ny Androany sy ny Maly ihany nanao fanambarana satria baiko ny dada Iavasy Yahosoa ty midina ty hoe fanambarana ny ataonao satria teny mandeha mba ho fantatry zao tontolo izao hoe mandeha ty teny ty ary ho alefa amin'izay ny teny aza mimba nareo. Mba tsy hisy teny hoe nanina kosa zay tsy nampiomanina. Satria afaka mamalina ry olombelona hoe tsy mety kosa nataonao
Andriamanitra fenao dia anao anay ohatran'izao dia efa nampiomana nareo. Iza ny diso zany amin'izao zavatra zao rehefa tompo ty? Anareo olona ny disoko, ambanio foana ny tenin'ny Eliaza raharahiana foana, nefa dia vitanareo mihitsy hoe melohany sy ny fahatongavan'izany loza zany Elia aloha ny tonga. Mamerina ny olona ho lasa tsy mpanota, nataoko daholo ange zany hita amin'ny masonareo ange zany, sa tsy nahitanareo? Nareo ange hoany vavolombelona ny resantsika omaly. Ka ianareo izay vavolombelona mahita fa tena tsy manota intsony nareo, ka tsy teraka avy zany ny teny fa efa io Elia io hitanareo io. 2 arivo taona inge nareo niaraka tamin'ireo mpitondra fivavahana ireo, fa tsisy Elia reo na ny ray ary. Dia voly niaraka tamin'ireo satria nampanota olona ireo. Fa raha nisy Elia reo dia efa afaka tamin'ny fahotana izay niaraka tamin'ireo. Izy menakavy ary miteny hoe mpanota tsy mendrika, manao alibavaka mpanota tsy mendrika, fifadikana mbola mpanota tsy mendrika, roviana vao mendrika. Tsy ary nisy mihitsy ilay fahamendrena hatramin'ny farany. Fa rehefa tonga kosa ny Elia, afaka amin'ny fahotana ny olona, lasa tsy manota intsony ny olona, tanteraka ilay teny Malakia 3:7 iny manao hoe ho avy ny andro fa ho avy Elia izay hamerina ny fony rainy amin'ny zanany ary ny fony zanany amin'ny rainy mialohan'ny hiaviany andro iayava. Tafaverina nge zao nareo e. Io nge nareo fa tafapetraka nareo e. Lasa tsy manota intsony nge ny olona tafaraka amin'ny Elia. Mazava ho azy miditra ny andro iayava izay loza ho anareo fa tsy fifaliana ny dikan'izay. Izay matahotra sady mahatsiravina ary tena andro manjombona ho anareo. Fa saingy efa nilaza izay, izay no mahatonga ny hoe fanambarana. Ambanio tsara ilay fanambarana, fimehnareo mihitsy sao dia verinao fa tsy hitane daholo ny ataonareo mitokikika ny anaty ao ambany fandriana sy ambony fandriana sy tsy haiko toy any miantona fandriana. Fa saingy izay mime fotsiny izay imezy fa ho avy ny andro imezana ianareo. Izay ary tsy ho ela dia ifampimetsika dia izay reraka amin'ny fimezana. Ndao ary dia efa kitsika indray ny toy ny teny zany Isia 24:23 angamba ny amarana antsika anazy indray. Isia 24:23 dia afaka metraka fantina toy ny tenareo. Ny dingany amin'izay voalohantsika. Isia 24. Inandray ny zatra hitranga zany, dia hivoaramena ny volana ary hivaloarika ny masoandro, fa hiava tompony maro no mpanjaka ao tendrombohitra Siona sy any Jerosalema. Io zany milaza ny fihaviany Yahoshua hoe tonga any Jerosalema amin'izay izy, dia hipetraka eo amin'ny tendrombohitra Oliva ny tongony. Hivoaramena ny volana amin'izany ary hivaloarika hatramin'ny masoandro satria tena fikorontanana, voa daholo ny sistema rehetrarehetra mihitsy. Voa. Izay no mahatonga hoe tsy maintsy voatra ny amin'ny masoandro, voa daholo hatrany amin'ny volana satria hovaina ny sistemanareo rehetrarehetra ty. Hiditra ilay fanjakana rivotaona, izay fanjakana hafa mihitsy izy, mahatra rivotaona Yahoshua ny mpanjaka ao. Izay hoe ho avy Yahoshua tsy maintsy manjaka amin'ny tany satria izy no mpanjaka. Satria nangalariny devoly ny fanjakana teto, dia tsy maintsy esorina ny devoly, tsy maintsy mipetraka izy amin'ny mampanjaka, ampiseho hoe izany tompony tany. Voninahitra ny eo any tata Iava-malala, voninahitra ihany koa any Yahoshua. Mazava izy raika izy. Zay. Fa misy fankalazana ny tata Iava any ampitan-dranomasina hatrany amin'ny parany tany, dia izany no marika fa hoe misy fanomezam-boninahitra andeha amin'izay ao anatin'izao famaranana tantaranareo izao isy hitodika makany amin'ny tata Iava. Vakitsika ny Isia 24 ao anatin'ny teny hoe 15 sy ny 16. Gaga nareo inona ty teny gasy ny ambasador. Za tsy dia mahita teny gasy nareo. Ataoko mifangaro amin'ny teny frantsay. Mankalaza any Iava any amin'ny tany atsinanana. Teny anaran'ny Iava, Andriamanitry ny Israely, any amin'ny moron-dranomasina. Any mankalaza any Iava any amin'ny tany atsinanana. Any amin'ny tany atsinanana zany no mandeha ty fankalazana ty. Dia any amin'ny moron-dranomasina, tonga hatrany amin'ny moron-dranomasina, dia hatrany aparan'ny tany mandrenesana hira hoe voninahitra ho an'ny marina. Tsy izany marina fa tata Iava sy Yahoshua. Izany hoe tsy maintsy ho reny izao tontolo izao io teny io, na tiany na tsy tiany, ao anatin'izany problema zany. Asan'ny Elia zay, izay ny tonga nanteny taminareo hoe hiditra amin'ny asako faharoa zany. Vita ny asa voalohany dia nataoko teo aminareo, dia hiditra amin'ny faharoa amin'izay za, izay efa mitomboka sady, fa nanomboka ny teny ny fanambarany Elia dia manomboka izay asa zay.
mandra-patateraka ny asa faharoa ary rehefa vita indray ny faharoa dia hiditra ao amin'ny fahatelo. Voninahitra ho an-dada Maria Iava, voninahitra ho an'i Joshua, farana ny teny nahatra teo amin'ny adiny firy-tsika zany zay adiny iray sy fefany Kanani la la no, te aruvi la sajubu ni naicho, manja piavi ni lani chin ni lani cha, manantu na ye yano, mi avi azade zao, manja su azamanai fa ya woshua anja you know, manantu. Chachi lai tanzu no, azavela isana kanani la la no, te aruvi lai sajubu ni naicho, manja piavi ni lani chin ni lani cha, manantu na ye yano, mi avi azade zao, manja su azamanai fa ya woshua. Ho antsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry te hamonjy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ambasadoriny Joshua sy Adia Elia.
ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avy indrindra ary dia ety Antaponambodrapeto faritra Itaosy distrika eny Atsimon-drano no misy azy koa ety ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itaosy eo amin'ny terminus ny bus 133 rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapa tonga aty amin'ny Sinibe Andrano. Afaka mandeha bajaja ihany koa ianao miainga eo amin'ny cité Itaosy mandrapa tonga ety amin'ny Sinibe Andrano. Rehefa tonga eo amin'ny Sinibe Andrano indray ianao dia mbola metoy miakatra hatrany amin'ny lalana pavé eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao an-tampony ao ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo dia mahita trano miloko gris sy plaka misy soratra hoe Fiangonan'ny Ayava, Yahoshua ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tarihin'ny ambasador'ny Yahoshua Ziadia Elia. Raha toka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharana ireto: ny Orange 032 86 663 98 032 86 663 98 037 40 836 42 037 40 836 42. Ny Yas 034 75 936 00 034 75 936 00 ary ny Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Another canal, I am a child.
karavony fokoeia anarana zaona famonjena sy famelan-kelo ka notonga eto atany faminano iray saropity tena tsara ho ano asioahy fa tafaveriny eto antany lay anarany ao asoahy ny manam-pofonaina rehetra makalaza tsy misy fetra lanitry ny lanitra sy ny eto tany miara makalaza amizany yaoswa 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 eya yaoswa yaoswa nuis yaoswa nutsa isolo tenany tungetukasika izy lay pandres izy lay panda ny vonina ini tsy omeninya faninano iratsodinoina fa mitoeta ao amponay favelonana teno vonoina ny anarany ao soa ka tsy mantsy ankalazana oetatyny katy marsa fa io e lay fety be any aosoa ny manam-pofonaina rehetra makalaza tsy misy fetra lanitry ny lanitra sy ny eto tany miara makalaza amizany yaoswa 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 eya yaoswa yaoswa nuis yaoswa nutsa isolo tenany tungetukasika izy lay pandres izy lay panda ny vonina ini tsy omeninya yaoswa lay anarana tokana azahoana lay fanavotana ny ambasadeurany akao fantatro tsara fa zay dia zay mitorony atsarana yaoswa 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 eya yaoswa yaoswa nuis yaoswa nutsa isolo tenany tungetukasika izy lay pandres izy lay panda ny vonina ini tsy omeninya
ambassadore ne oshaja ya Eliayu ya Madagascar tu mikula ni mtata na randiswe kana na wakuru yo mse misy anarana anakiray nafeny nafaindro itindray nianarany aosoa nafeny nafatsina torotoro no indro lasa vato fehizoro nianarany aosoa ine misy anarana anakiray nafeny nafaindro itindray nianarany aosoa nafeny nafatsina torotoro no indro lasa vato fehizoro nianarany aosoa ine tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ila ianarana hoe aosoa efa nambarany mpaminany izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katombarsa tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambotra peto ila ianarana hoe aosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katombarsa anarana mitondra famonjena nanavotrany hafa firenena nianarany aosoa nafeny nafatsina sehoseho izay no laviny refariseho nianarany aosoa ine
Nianarana mitondra famonjena nanavotrany hafa firenena nianarany aoasoa nafeny nafatsina sehoseho izay no laviny fariseo nianarany aosoa ine tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ila ianarana hoe aosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katomarisa tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ila ianarana hoe aosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katomarisa benibeny aoatra katomarisa miara mankalaza eo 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 katomarisa fetiny aosoa zatina nele daty katomarisa zahay mankalaza tsy ho adino mandra maty takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ila ianarana hoe aosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katomarisa tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaran'iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ila ianarana hoe aosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho fale ka izany tsy ho ravo mankalaza katomarisa io le fety be ny aosoa io le fety be io le fety be io le fety be ny aosoa
Yahoshua, Yahoshua. Efa fantatro Yahoshua, fefatsy afa miala itsony raha mandinika ny momba sy reo zava-bitonao ka tsy hainy tsy saotry amilay fitiavanao ahy ka sanatry tena sanatry ray ala fa hodory fantatro Yahoshua, fefatsy afa miala itsony raha mandinika ny momba sy reo zava-bitonao ka tsy hainy tsy saotry amilay fitiavanao ahy ka sanatry tena sanatry ray ala fa hodory Yahoshua, Yahoshua, pamanjakiza nyantsike Yahoshua, pamanjakiza Yahoshua, fa tsy maintsy tonga hany zao mba ho valiny lera nalatsaka mba hoa ka tsy adinoko mihitsy re lay fitiavanao ahy re ka sanatry tena sanatry ray ala fa hodory Yahoshua, fa tsy maintsy tonga hany zao mba ho valiny lera nalatsaka mba hoa ka tsy adinoko mihitsy re lay fitiavanao ahy re ka sanatry tena sanatry ray ala fa hodory Yahoshua, Yahoshua, pamanjakiza nyantsike Yahoshua, pamanjakiza tena misaotra ny ambassadeur-nao sa Zedia Elia nanomeny atsarana sy ny teny tena misaotra betsaka misaotra Yahoshua, misaotra misaotra tsy misy raha manjary aty sekorotana tsy misy fiafarana sofanisy anao Yahoshua tena tsara afinato ato aminao ihany no mahatsara za mila aminao ny fiainako tsy misy mampana eo anilanao Yahoshua tena tsara afinato
amitaka zako manome toky fa tsy fadika mangataka ny fitatanana ny lalako fa tiako fiananao ny anjom-pianako terizao aminao aho zoky malalako ato aminao irery ano ahitanaso Sarafna Yamosha Sina Sarafna Atam Yamosha Yamosha Sarafna Sina Sarafna Atam Yamosha Ifanao fiainako ka zao tsy hiala eo anilanao ihany no matamanaja feno fahasambarana sy feno fifalia satria tsara afinao fa tiako eo anilanao ihany fa tiako eo anilanao hatrany Sarafna Yamosha Sina Sarafna Atam Yamosha Yamosha Sarafna Sina Sarafna Atam Yamosha ato aminao ihany ahosoany tsara fo arobe ireo namo ifo andao ny tany mevitry farefa maty fonatreo ny alae isoevitranefa izy afobe no miandrao zay vo tena manena mafy nefa tsisy azo atao arobe ireo namo ifo andao ny tany mevitry farefa maty fonatreo ny alae isoevitranefa izy afobe no miandrao zay vo tena manena mafy nefa tsisy azo atao ianao mijaly ianao mitomany ianao manta misy fanantenany vaolano anao yahosoa fianao mijaly ianao mitomany ianao manta misy fanantenany vaolano anao yahosoa efa elanany tanakofa ianao de tine mao ataony zanany malala nefianao de tsine tialonao be mody amizay fa ampizay ny adala ka iverina trano ny ray tolay zanakada
andaony tany mevitry fa rehefa maty fonatreo ny alae diso hevitra nefa izy afobe no miandry ao zay vo tena manena mafy nefa tsisy azo atao arobe ireo namo ifo andaony tany mevitry fa rehefa maty fonatreo ny alae diso hevitra nefa izy afobe no miandry ao zay vo tena manena mafy nefa tsisy azo atao ianao mijaly ianao mitomany ianao manta misy fanantenany vaolano anao iaosoa fianao mijaly ianao mitomany ianao manta misy fanantenany vaolano anao iaosoa efa elanany etanakofa ianao de tine mao ataony zanany malala nefa ianao de tsine sialonao be mody amizay fa ampizay ny adala ka iverina tranony ray tolay zanakada sambatrao satria navadikao fanay tsy misy mampifatotra intsony amin'ny nofo sy ny tany ny fifaliana ao anatiko ao miboboka tsy mety ho lany iaosoako fazavana mifiainako tena niova vao nandray ianao ka misaotra anao iaosoako faly ao miraira ny anaranao sarako aza nomenao faefana ho amiza tena tsonao ho anisany zanakiray androny vilay fiainana mandraky izay kananima minamangi eretako fo nawaratsy
fa manan'Andriamanitra mahay. Fampianaranao fiarovako, tsy misy ampiozongozona intsony, fa nianaranao Yahoshua, velonao anatiko ao. Tapako nialany ny fitiavanao, niaretanao ny kapoka sy rifiry, ho famonjena ny fanaiko, hapikambanay amin'ny dadayayava. Lift up my voice for Yahoshua, the mighty God. I want to see your face, Yahoshua, till this moment. I want to lift up my voice for Yahoshua, the mighty God. I want to see your face, Yahoshua, till this moment. I want to stay beside you forever and ever. Set me free. Your love is never passing away in my heart. So there is no reason for my happiness if I lie without you. Your love is mine forever. No one can ever leave. Wait for me, the far beside you, Yahoshua. Your love is mine forever. No one can ever leave. Wait for me, the far beside you, Yahoshua. I want to hear your voice, Yahoshua. Say me one word so I
Sarobity amoka osoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako sarobity amoka osoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako nokaponyenao no satrohana silo nororana sinesoina finangitrano nomenana aorano sotroina nony amikono ny aretanao izany itiao iao soanarakana nao sikina hotomany fononao anao misitraka sarobity amoka osoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako iao soao ity ny tenako atolotro anao raisoreka anjaka omeko anao ity foko raisoreo fanatitrasitraka sarobity amoka osoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako sarobity amoka osoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako
Chato, ci metti si qua io tranquilla no, kaya no butiaki, karakor matoko ti oraka, andamani traaf, namunjana tamfa utako, yawasha nutan, ti foki yala ankila no matakono, maraki zanchiki tamba shairaye, sachiati voguano. No zarakin panjaka ni foko zawanila no ifamatu tumanda kizena tikarwe ya washwako Chato, atoko amfi faliana, kanabola na arian, savusulu life mundiana, tiava kono, mandaki za yutimyova, ibo vide chatakal, tachia no lai masabe, natia kono, mandaki zanchiki tamba shairaye, sachiati kono. No zarakin panjaka ni foko zawanila no ifamatu tumanda kizena tikarwe ya washwako karakor matata iskocha kilalo afahina kuchiyapi hefala sanao ramula hetatani hana pondo chara tarakam nonta pelso machara kana mamna manti yatumediki pausana na mandrakse hindo sarkitia Hindo sarpitia Tinata kwano Banda kizanchiki tamba shairaye Sachiati fokwano Ano zarakin panjaka ni foko Zawanila no Ifamatu tumanda kizena tikarwe ya washwako Tinata kwano Banda kizanchiki tamba shairaye Sachiati fokwano No zarakin panjaka ni foko zawanila no matutu mandaki zena chikarwe ya washako tena jakwano mandaki zanchiki tamba shairaye sachati foko no no zarakin panjaka ni foko zawanila no matutu mandaki zena chikarwe washako tena jakwano manaki zanchiki tamba shairaye
satria tsy voko anao anao tsaraiky ny mpanjaka amin'ny voko zaho anilanao matotro mandraky izay natsika roeya iaho soako Atausika mareza katika tumasia ndoania tona mbuda petwa rendez-vous milira tsy ho tara fa mazava ny volana ambasaderany ao asazy dia Elia zegny raha nivolagniny tsy misy tsy tanteraky fa ndragnombotsiny avy koa aza tsy maintsy ho avy regny zay lahy tsy ho tara janogno magnondignako azy elagniny aigna ho teto ambony tany zaho tsy nahita olo nagnomandigny raha ho avy zay le pirofo fa izy la iraka itorany ao asoa panafaky pauta ambasadera le awaswa zedia Elia isi atui mangu mande nitepule mijusi yangi adunungu ya reo tepuliu mapiti tuza kasi topiu sifutoni panuvaziza wamumarungi rakatau pilitsulu andani chau rubatawu enani zau pilitsulu andani chau rubatawu enani zau
masina yayava umembuni nahita yawaswasanalya bana pakipauta ese nangirake ngulumbu wa fitini basaderani yawaswa sedia elia Hero nangambara epulini Jerusalema Dai rumitanga tapicheo ngitantara Nari ulu netusai Hetu wantane sai Nari ulu netusai Hetu wantane sai Sika malagasy tantara fa Fary vivoa babahady Tapitry 2026 Vita ny tantara Hitani tantara Nareo ulu neto antane Tempoli Jerusalem Laha yurambare Naromba mevya malake Umivuangi vavahate Tenini vulangi niu Sumainti tantera kiu Sawalwa ni henwe Kila ranambara Visi yu misewe Nareo komi tantara Ambasadera ni yawoswa Sedia Elia Isinangazapaliu Panareo ni yankaniu Enanizagu miseu makai Narunanda akatra misai Enanizagu miseu makai Sinaleti tela kala safai Ay masina yayava Umebuni naita Yawaswa sanalya Panapakipauta Ese nangirake Ngulumbu wa fitine Apasadera ni yawaswa Sedia Elia Hiro nangambara Epulini Jerusalema Dai urumitanga Tapicheo ngitantara Nari ulu netusai Hetu wantane sai Nari ulu netusai Hetu wantane sai Tungitile fetini ya washua Mirabun kulani chaya Fafua wuchuni fana Watigeza na kanje mani chowo Rabula yutotali Timisi fete tara takitia Kazede tenandi Katumasa juan mera makafi Fatava vernon vuni nai chinjai Zatita chizai Hasanja chena naranzuki nai Fefaz mayu katia wala na Atoti que tem uma fã, tentar já fideram. T'avais l'angati, que mon goût de café titi. Eu chorei no maie, já me lantei que o ver. For night to me na minha fã, e agora tá zulu toinha, que não é da minha fã. Merece lá já vi maratona. Tena mangutra kafetin ya ushwa Kasamimi urakura kafawafcha ni fanai Tava vilna vuna chini rai Kaubina isi ya sana chai Pira rasam pira vavi
otra manera tani fakatra masandro amifale ankalazany otra manera tani Ti con noi Ararokideni mula misini mazavizaya zotunina Sautrachini aizina yano kalatsakana tininenina Sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana Atongava ny fandravana izao rehetra izao Ararokideni mula misini mazavizaya zotunina Sautrachini aizina yano kalatsakana tininenina Sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana Atongava ny fandravana izao rehetra izao Kamboaridiny izao ny lalanao Fa miaratsy izao fiainan'izao Kamboaridiny izao ny lalanao Izotra hoany amin'ny ahosoa Fa izy efa tonga navotre Hapiakatrizay haoandavake Mitondranao makany amin'ny fiainane Any hoaza mana mafifo Hoanao mandreza hoantso izao Fa iahoso mbola miandranao Fa izy efa tonga navotre Hapiakatrizay haoandavake Mitondranao makany amin'ny fiainane Any hoaza mana mafifo Hoanao mandreza hoantso izao Fa iahoso mbola miandranao Kamboaridiny izao ny lalanao Fa miaratsy izao fiainan'izao Kamboaridiny izao ny lalanao Izotra hoany amin'ny ahosoa Kamboaridiny izao ny lalanao Izotra hoany amin'ny ahosoa Kamboaridiny izao ny lalanao Fa miaratsy izao fiainan'izao Kamboaridiny izao ny lalanao Izotra hoany amin'ny ahosoa
tapaony evitraoany manatona tabatisa vaimno lalana tsy maintsy araina raha teo any amin'ny aosa andraisana lay fitafiny fitafina ny aosa anioena ora mande asa malama fiko fa manatona ny aosa yaosa miandry eo anilana miantsoe avy atolory any fona kainana mandraiky izay ny mafantatra ny dadayava tokana sady marina tsy aoso asanany zay afanirainy hoamizao tontolo izay ka iresemino azy de omeny ny fana anioena ora mande asa manama fiko fa manatona ny aosa yaosa miandry eo anilana miantsoe avy atolory any fona anioena ora mande asa manama fiko fa manatona ny aosa yaosa miandry eo anilana miantsoe avy atolory any fona miantsoe avy atolory any fona Sexkabalista na tiktak tu Padawa dit full semina naksu Arsele fan vavaka timba msardu Nende man tretre na telfakru Dia ton titen sreit apma Fale fanaratin to dista favor Efa verni kapok Nandro ku e fulav Ten telefona sim sio manara roj Na bere bareba msio mandate Te pesa kan lup kachi me mandante Ora befa yende no le budu masne Nefa nyawa nat nyaw tena futa kasfer Fatin malefa kan sa tsara lacha Nuetin yam tan fun siar say Fatin manid na maranta to sabata Ten pam tena wandre se tunga say Pagakanas falas chana na riyava malala Tena fuiz namne narantu Kan mafsi anana na riyaza misimiala Fafita inzani akukole fawam tu Nom na waswabe chimisanzan Nom na waswabe na tisanzan Nom na waswabe chimanokabalo Nom na waswabe na zababadzan Nom na waswabe chimisanzan Nom na waswabe na tisanzan Nom na waswabe chimanokabale Sexkabalista na tiktak tu Panawa dit full semina naksu Arsele fan vavaka timba msardu Nande man tretre na telfakru Sexkabalista na tiktak tu Panawa dit full semina naksu Arsele fan vavaka timba msardu Nande man tretre na telfakru Maro be mipakataka amy zao fotoana zao fampianarany aotra mihitsy nataoko pikole hatramy toko sy andiny voadinka moserbany rehefa tenena te moty fany sady avinavina be navaly hoe izo nefa
tena ataonao feny tsara darano la sainy peny efa voakapoka vo tena neny Nao amina wasabi tsy misy an'izany Nao soa tena tsisy an'izany Nao amina wasabi tsy manao kabalo Nao soa tena zava-bady zany Nao amina wasabi tsy misy an'izany Nao soa tena tsisy an'izany Nao amina wasabi tsy manao kabale Say tsy kabalista na tiktak tu Manava tit full say minanakso Ary say refa vavaka tsy mba misandu Nande manitra tsy raina telo fakoro Say tsy sabatista na tiktak tu Manava tit full say minanakso Ary say refa vavaka tsy mba misandu Nande manitra tsy raina telo fakoro Nao amina wasabi tsy misy an'izany Nao amina wasabi tsy manao kabale Say tsy kabalista na tiktak tu Manava tit full say minanakso Ary say refa vavaka tsy mba misandu Nande manitra tsy raina telo fakoro Say tsy sabatista na tiktak tu Manava tit full say minanakso Ary say refa vavaka tsy mba misandu Nande manitra tsy raina telo fakoro Ambassadora nyawa soa siady La yatsuna yanku e sandi nyawa soa Tunda fampianarana tsy misy mava Lompitar tafika sy mpiamina fana Is mama, chen is mama Sady manapahefana ny hibaiko ny fana Afiara lanitry ny tena fiaviny Madio sisitsiny, madio sisitsiny Afatra ho an'le pakataka Ho any amin'elo Tsy afa-pahotana Sanao fonao riraiko rambole eto an-tany na dia mizavatra aminayko iza mbola nao ihany esoeso ataony olona de tsisy vakikolo satria fa ao anatiko ao ny fanahy izay nomeny raiky tsy to trosoatra ny trany fonao fa tsy emitra izany manaraka ny aoasoala Andriamanitra tsy vohiko eto an-tany fa tsy misy toanao mihitsy raha mbola Andriamanitra Nao lay mahery tsy mba mitity am'ireo raha tsy fanahy Anao ny asanao fonao riraiko rambole eto an-tany na dia mizavoatra aminayko za mbola nao ihany esoeso ataony olona de tsisy vakikolo satria fa ao anatiko ao ny fanahy izay nomeny raitsy to trosoatra ny trany fonao fa tsy emitra izany Araka ny aoasoala Andriamanitra tsy vohiko eto an-tany tsy misy toanao mihitsy raha mbola Andriamanitra Nao lay mahery tsy mba mitity am'ireo raha tsy fanahy Ka omeo hery fonao iaoasoa hanaovako ny asanao satria mbola velonay na tokoa tsy lavina trano zao satria fa voasoratra an-danitra ao matsiny ianarako Zay no mahatonga iasa mavitsy anao toto Mba nanako fatokina zay ndraisako lay kanto tsara be Lay akanjo rongony fotsy madinika robe de marie Ka omeo hery fonao iaoasoa hanaovako ny asanao satria mbola velonay na tokoa tsy lavina trano zao satria fa voasoratra an-danitra ao matsiny ianarako Zay no mahatonga iasa mavitsy anao toto Nanako fatokina zay ndraisako lay kanto tsara be Akanjo rongony fotsy madinika robe de marie Robe de marie, robe de marie Akanjo tsara voatra sady tsara tare
fotra sady tsara tare robe de marie robe de marie akanjo rongony fotsy zay tsy voky fa tsara be sorana lehibe no indroa tolotro na orratsito satria no finitinao teto tany atsinanao be mokondo tsy navelo ny lona amin'ny fahotana fa indrony diovinao alasa natio rehefa no sasana ka de masina ao izao ka mangataka mafy de mafy aminao ary tompo iaosoa aza velo anarombaka tanana ireo olo manenjika defa hitako majiny lala marina makany an-danitra nao ray masina sy ahosoanao nakinako ny bana ka fisorana lehibe no indroa tolotro na orratsito satria no finitinao teto tany atsinanao be mokondo tsy navelo ny lona amin'ny fahotana fa indrony diovinao alasa natio rehefa no sasana ka de masina ao izao namangataka mafy de mafy aminao ary tompo iahosoa aza velo anarombaka tanana ireo olo manenjika efa hitako majiny lala marina makany an-danitra fa ianao ray masina sy ahosoanao nakinako ny bana ka omeo ery foanao iahosoa anaovako ny asanao satria mbola velonay natoko atsy lavina tramo zao satria vako soratra an-danitro majiny ianarako zay no mahatonga iasa mavitsenao toto mba hananako fatokina zay ndraisako laikano tsara be lay akanjorongony fotsy madinika robe de marie ka omeo ery foanao iahosoa anaovako ny asanao satria mbola velonay natoko atsy lavina trano zao satria vako soratra an-danitro majiny ianarako zay no mahatonga iasa mavitsenao toto mba hananako fatokina zay ndraisako laikano tsara be lay akanjo rongony fotsy madinika robe de marie robe de marie robe de marie lay akanjo tsara fotra sady tsara tare robe de marie robe de marie lay akanjo rongony fotsy zay tsy voky fa tsara be robe de marie robe de marie lay akanjo tsara fotra sady tsara tare robe de marie robe de marie lay akanjo rongony fotsy zay tsy voky fa tsara be
de tes mains. La lune et les étoiles que tu as créées. Yaosha, tu es grand, tu es très digne de louange. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées. Yaosha, tu es grand, tu es très digne de louange. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Yaosha, le roi de rois. Célèbre de tout mon cœur. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Yaosha, tu es tout pour moi, et le sujet de mes louanges. Yaosha, je te célèbre de tout mon cœur. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Yaosha, tu es tout pour moi, le sujet de mes louanges. Tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Yaosha, le roi de rois. Je célébrerai ton nom. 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 Je suis comblé de joie. Je suis comblé de joie. Je suis comblé de joie. Yaoshua, avec des cris de joie. Ma bouche te célébrera. Namako
iaraka ideranya hoswa rinamako azabarina yanao fa mandalo ane zao fiainane toiza rinamako azabarina ty ndao iaraka ideranya hoswa rinamako azabarina yanao fa mandalo ane zao fiainane toiza efa ela mitsy ane iaoswa nefa nandondona teo aminy fona izy teo ninao izy teo ao aminao izy te iara-paly aminao efa ela mitsy ane iaoswa nefa nandondona teo aminy fona izy teo ninao izy teo ao aminao izy te iara-paly aminao soa tiriry fahatsiarovako ilay fotoana voalohany na lalako anao ilay fotoana nidiran'ny hafaliana sy ny asambarana izay aveny aminao atao anaty fo mangataka iaho soa mba hitoetra foana zany hafaliana zany ary ho tahirizina foana mba hampiseho anao eny amin'ny ranolanitra mitsy ane iaoswa efa nandondona teo aminy fona izy teo ninao izy teo ao aminao izy iara-paly aminao ane iaoswa nefa nandondona teo aminy fona izy teo ninao izy teo ao aminao izy te iara-paly aminao izy teo ninao izy teo ao aminao izy te iara-paly aminao izy te iara-paly aminao
namerina nenarana marina fa Yahoshua no tena mpamonjy zanak'Andriamanitra misaotra anao zay fanala lara-ty tory sy Yahoshua tena marina ny Andriamanitry siady Elia Katmas fifalino tafavery ny anarany Yahoshua asanga toa ny voninahitry ny Andriamanitry ankalaza ny atsara isorony idindrisika andahoany idira azy haleluya Katmas fifalino tafavery ny anarany Yahoshua asanga toa ny voninahitry ny Andriamanitry ankalaza ny atsara isorony idindrisika andahoany idira azy haleluya Yahoshua rekena azona mpahamonjy agnara tena tsara sy azona ovay anarany Yahoshua azona mpamela fetipekany marsa isorona miara mitsinjaka anarany Yahoshua azona mpamela fetipekany marsa isorona miara mitsinjaka bakam lantin lanch zabe tota fa bakam layan lai hatiara ifeti yara ipali yara kamna kam salasa pombecha ja Elia ana batisano rekam lantin lanchi ha ingo bue mapianga hangano sai mabita batisam yara feti yara mipa satia za pompech kom lantin lanche om lantin lanche Om lantin lante, om lantin lante, pompeche kom lantin lante, om lantin lante, pompeche kom lantin lante, om lantin lante. Siadia Elia, stati satara, en sur 7 miliards ambassador Yahoshua, isiru pitaridan, shati panala, anay am Yahoshua, atahura ni shatan Yahoshua pansaka, sikat mishmiala. Petitui mafana ambassador mitarida kati marsa wavisi huwe kati marsa wavisi huwe nare uchavi sairu tabel nare uchavi sairu tabel peti bakam lunch peti bakam lunch peti bakam lunch bakam lunch peti bakam lunch Yahoshua rumapipa pisurna miara mitsinjake pisurna miara mitsinjake Yahoshua peti be kat marsa avy amy tsosiny famonjeny Yahoshua ruake Yahoshua mi organize ngarany Yahoshua arenge hinay satria nahazoanay fiainana mandrakizay misorona zolahay miara-fety miara-mipaly
om lunch in lunch, om lunch in lunch, om petje om lunch in lunch, om lunch in lunch, om petje om lunch in lunch, om lunch in lunch, om petje om lunch in lunch, om lunch in lunch. Serja Elia, stati satstara, en success miljard ambassador ne washua, istiru pitarinda, sati panala anai am ne washua, atagura ni shata ya washua pantaka, zikati mishmiala, eti tu imafana, ambassador mitarina, kati marsa wabiti huwe, kati marsa wabiti huwe. Sairu tabel, tare utsabi sairu tabel. Feti bakam lunch lunch, bakam lunch lunch. Feti bakam lunch lunch, bakam lunch lunch. Feti bakam lunch lunch, bakam lunch lunch. Feti bakam lunch lunch. Jawo shuar mapipa, pisur na miaram cinzake, miaram cinzake. Pisur na miaram cinzake, miaram cinzake miawo shuar. Feti Kat marsa, avem tusun famzen, ya o joaru again. Pisur na miaram tinzake, pisur na miaram tinzake, miawo sho. Feti ve kat marsa, avem tusun famzen, ya o joaru again. Beka tumarsa, akala sana ni naronya waswai. Tunga bayabi, aneng sa tunga menu. Sinishpet mandila tsoke akyani. Apa volta minha waswai. Quer sambuar buare, minha via por lá, hey, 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 vê minha papauta na you. Lalana ni fiainana lalovana ity tsapako isanandro fa mesarotra andy reo de vola trano no natonga izany manakana ny lalako manompo any aho soa Miezaka foana manao zay sitraka izay sitraka zako efa zatra ny miaraka aminao fa tsy makivy zany na ampitomany fa iaretako zay fiainako eto an-tany na iza tany alehako ataoko atsaiko foana niady zay lalovako tsy tokony ankalony na mandera-tsaina ka mampitaraina fa iaretako anao zay hosedraiko ka hatramizao dia aho soany tiako tsika tsy fandao mandraiky izay ny faniriko fa ijorotrany zao manantena ihany fa anjarako ny lanitry ny laniky Seraina tsy vitany eritsaina tsy hoe ny velomako amin'ny fiainako eto an-tany raha mbola fahoriana no ny amin'ny sivisina mazaka ao nao mandrapahafaty fa le tena ady
zay tsy vitany sandy eo fakorotana foana ny iainana zany fakapanay tsisy iainana ianao rery no tavandraiko ety antenaiko fa mitantananidy zako ijoro foana fa misy ana yawosaombaraiso fonany hoanao na fokony ianao raha zao hita masao yawosaombaraiso tsisy asoloko anao na fokony ianao raha zao hita masao naiza tany arehako ataoko tsaiko foana miady zay lalovako tsy tokony ankalony na mandera-tsainy sy mampitarainy fa iaretako anao zay hosedraiko ka hatramizao de iahosoanotiko tsika tsy fantao mandraiky zay ny faniriko fa zaho ijoratrany zao manantena ihany mpanjarako lantry ny lanty panjarako lantry iaraka amin'ny ahosoa panjarako lantry zao androso fony zao hiady fony fanjaraka ny hoana aminao yahosoako avao zay nakalazany ahosoa niavy ndraiky kato marsa eo tsika eo de baka timo de baka varatsy de baka andrefany de baka tsinana miara mankalaza samy saropiaro amin'ny ahosoa io samanakory samy saropiaro amin'ny anazy samy saropiaro amin'ny anazy tiako iahosoa izy manafaka fankalazana azy ny kato marsa awe allo tsike awe allo tsika awe allo tsike awe allo tsika balayev devule balayev satana balayev fefa tsy azy intsony balayev atsika amizay tanane atsika amizay la tanana mais oui io jerosalema vaovao io nomeny zay be anay io oe yahosoano tsare yahosoano tsara yahosoano tsare yahosoano tsara yahosoano tsare yahosoano tsara c'est le dieu de dieu mbozoko benay avao koa so miaraka aminy io yahosoa io ankalazany amin'ny 4 marsa zahay tsy maintsy saropiaro mandrakizay samanakory samy saropiaro amin'ny anazy samy saropiaro amin'ny anazy tiako iahosoa izy manafaka fankalazana azy ny 4 marsa awe allo tsike awe allo tsika awe allo tsike awe allo tsika balayev devule balayev satana balayev fefa tsy azy intsony balayev atsika amizay tanane atsika amizay la tanana singe
c'est la vérité j'étais le figure mikisakisaky zay tsy mahazaka midera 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 ny aosoa midera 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 ny aosoa zahay mankalaza ny aosoa ataony mangotraka zahay mankalaza ny katy maro sy ataony mangotraka zahay mankalaza ny aosoa ataony mangotraka zahay mankalaza ny katy maro sy ataony mangotraka midera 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 ny aosoa midera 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 ny aosoa samsar piaro amne naze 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 samsar piaro Tausha tsisinya ya fefanya washwaza katsimsima rumba kai Firo mamela panchkano putika Firo manoratia nulevu na fefanya washwaza katsimsima kasikai La hoshwano beru na manati kwao Fahizmo manta context no pukwao Tapina ni Tata kalni fjärna när man dansar För jag vill schwaja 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 När man är när tvandra river när min jallina Nu fjärna går det helt charuva när jag hoshwa För när mitt är den angur Nu satana det vun Det lav kutuher kutsike kumin sizan Simana parafan Panamitada nangul Ni satana de bul De lav kutuher kutsike kumin sizan Simana parafan Fanato tunyanj Na halina tuntun Ni fjena kure het charuva no dabur Fanato tunyanj Na halina tuntun Ni fjena kure het charuva no dabur Na min jallina
fantana devole dell'asco tu eri che si che cominci zan si manna per fare Vidi Madagascara, nus vidi Madagascara, i malagasy zao nolahara, afaka mifahotana soamantsara. Nus vidi Madagascara, nus vidi Madagascara, i malagasy zao nolahara, afaka mifahotana soamantsara. Bisorony avindrindra, miaina tsy mpanota, miaraka amin'ny ahosoa, afaka mifahota. Bisorony avindrindra, miaina tsy mpanota, miaraka amin'ny ahosoa, afaka mifahota. Baibai Israel, fa lasa tia Madagasikara zao ny teny. Nasanay zao ny amboara, nasanay zao ny amboara, iahosoa lay filazantsara, famonjena ho an'ny hafa firenena. Nasanay zao ny amboara, nasanay zao ny amboara, iahosoa lay filazantsara, famonjena ho an'ny hafa firenena. Bisorony avindrindra, miaina tsy mpanota, miaraka amin'ny ahosoa, afaka mifahota. Bisorony avindrindra, miaina tsy mpanota, miaraka amin'ny ahosoa, afaka mifahota. Zay mahavy anay tena mifaly, manovokovoke mitsinjaky aby, miderantadeva sy ahosoa, amy tena famasinana. Zay mahavy anay tena mifaly, manovokovoke mitsinjaky aby, miderantadeva sy ahosoa, amy tena famasinana. Revanesany devoly, fa eto izao ny avy any ambony, ambassadeur ny Soazedia Elia, manafaka amin'ny fahota. Revanesany devoly, fa eto izao ny avy any ambony, ambassadeur ny Soazedia Elia, manafaka amin'ny fahota. Bisorony avindrindra, miaina tsy mpanota, miaraka amin'ny ahosoa, afaka amin'ny fahota. Bisorony avindrindra, miaina tsy mpanota, miaraka amin'ny ahosoa, afaka amin'ny fahota. Zay ny tena izy zay, revanesany devoly, fa eto izao ny avy any ambony, ambassadeur ny Soazedia Elia, manafaka amin'ny fahota. Revanesany devoly, fa eto izao ny avy any ambony, ambassadeur ny Soazedia Elia, manafaka amin'ny fahota. Bisorony avindrindra, miaina tsy mpanota, miaraka amin'ny ahosoa, afaka amin'ny fahota. Bisorony avindrindra, miaina tsy mpanota, miaraka amin'ny ahosoa, afaka amin'ny fahota. Zay mahavy anay tena mifaly, manovokovoke mitsinjaky aby, miderantadeva sy ahosoa, amy tena famasinana. Zay mahavy anay tena mifaly, manovokovoke mitsinjaky aby, miderantadeva sy ahosoa, amy tena famasinana. Isaotsanao iahosoa, fanony amin'ny ranao latsakiny, lasa mpisorona ny jentilisa, manome vonaitsanao. Eo tsika, eo tsika, bisorony avindrindra, bisorony avindrindra, bisorony avindrindra, bisorony avindrindra. Eo zay mahavy anay tena mifaly, manovokovoke mitsinjaky aby, miderantadeva sy ahosoa, amy tena famasinana. Zay mahavy anay tena mifaly, manovokovoke mitsinjaky aby, miderantadeva sy ahosoa, amy tena famasinana.
Turavany avokoa ty fosy lala Izarafitra amsakan'lay satany Azamo salasalinao Aikiny teliny Oceany katigninao Ny enao maraky azy Ty fandova miaraka aminy Azamo salasalinao Aikiny teliny Oceany katigninao Ny enao maraky azy Ty fandova miaraka aminy Fampianarany Oceany ka teny tsy ambamboarina Tsy fantatrao ny olo afatesanao Emenao aneny tsisy tsony azo atao Azamo salasalinao Aikiny teliny Oceany ka tigninao Ny enao maraky azy Ty fandova miaraka aminy Azamo salasalinao Aikiny teliny Oceany ka tigninao Ny enao maraky azy Ty fandova miaraka aminy Azamo salasalinao Aikiny teliny Oceany ka tigninao Ny enao maraky azy Ty fandova miaraka aminy Azamo salasalinao Aikiny teliny Oceany ka tigninao Ny enao maraky azy Ty fandova miaraka aminy Ambuita peto, rendezvous ambuita peto, rendezvous vikagna ankalazany osoa Ambuita peto, rendezvous ambuita peto, rendezvous vikagna ankalazany osoa Laurika intika yuru tudo Avem katmasa feti be dat nandemantra Fatafampure Waitindati maru Nenara ne hoshwa Nenara na marna Mahafak fauta Ambuita peto, rendezvous ambuita peto, rendezvous vikagna ankalazany osoa Ambuita peto, rendezvous ambuita peto, rendezvous vikagna ankalazany osoa Hararao toe Fandurai tozatu Hifaly ady maro Fampamonjy ya osoa Anjarana hoe Rambeso malakilaky Fa fifaliambe Amlantinlante Naudika tondane Ambuita peto, rendezvous ambuita
ambohitra peto rendez-vous dikagna ankalazana osoa ambohitra peto rendez-vous ambohitra peto rendez-vous dikagna ankalazana osoa sereripianjely nandiniky sady mitambava mamonjera nataony osoa hoaitingaty le mahagaga maminany maromaro tsy vozaky fa samby nitalily olo marina tsy mpanofiky naniky zay o le vatamisy eloya tenjombohitse ndaty soa tomboke ambasadera ny aosoa tokaviny rete hoe zidia mitory fiadana mitory filazantsara hoaity ndaty manerantany ambohitra peto rendez-vous ambohitra peto rendez-vous dikagna ankalazana osoa ambohitra peto rendez-vous ambohitra peto rendez-vous dikagna ankalazana osoa mahere anaranya husuangine mahala putike majavana sambi vure lefunya bero pampena harandise mahere anaranya husuangine mahala putike majavana sambi vure lefunya bero pampena Mahere
Tsiaro anao zao manimany na tia hitanao fa ny anilanao ary dada io no mba tiako isy ay fa na tia avy any ambany vohitra azy any no misy anay tsy ho adinoko tsy ho atakalo ireo anatra no menao ay aty atany lavitra aty ho azo dada aty ho ano misy anay malahelo mafy mety mananao zao sakako mintsy oaratsy eo anilanareo tena ory toko zao mifoko fa ny eo anilanao tena tsara eo ihany ko amin'ny matama tsy ho adino tsy atakaloko reo anatranatra rehefa nanoro sy nampianatra anay fa natongavanao ary dada de tonga mba navotranay nefa namy fitsarana zay ny asy de tonga mba anitsy anay fa zay masina sy marina ihany hoany andova fiainana mandraky izay aty atany lavitra aty ho azo dada aty ho ano misy anay malahelo mafy mety mananao zao fa tsy sakako mintsy oaratsy eo anilanareo tena ory toko za mifoko fa ny eo anilanao ny tena tsara eo ihany ko amin'ny matama ninao vinanao vina tsy voasoloko kana iza ankala sy anentsika am'izany anao koa zay tsy mba ho adinoko aninanao za de voakarakary feny fifaliana lavitsy mijaly tena tamana ho aza tsy te hialy io o dada fa mifoko mantolo te afoko daholo kana ino ny lavanao ade vononao azany anompo any oshoa amzay rehetra ilaina fa iaho soano nanavoranana nalafa ho tany tsy ho adino tsy atakaloko reo anatranatra rehefa nanoro sy nampianatra anay fa natongavanao ary dada de tonga mba navotranay nefa namy fitsarana zay ny asy de tonga mba anitsy anay fa zay masina sy marina ihany hoany andova fiainana mandraky izay aty atany lavitra aty ho azo dada aty ho ano misy anay malahelo mafy mety mananao zao fa tsy sakako mintsy oaratsy eo anilanareo tena ory toko za mifoko fa ny eo anilanao ny tena tsara eo ihany ko amin'ny matama Fatunga wa minaza ya wosa Zati ya la minawo Keiri zambalana Wewa keki na umanda kudai Fatunga wa minaza ya wosa Zati ya la minawo Keiri zambalana wewa keki na umanda kudai
Sauti ala minosa Chingala minosa Eva chingala mino Yaosua Sauti ala minosa Chingala minosa Eva chingala mino Yaosua Chingala minosa Yaosua Temba wezemu Geiverinave Geiverina namzanalu Amiyala minoza yaoswa Temba wezemu Geiverinave Geiverina namzanalu No Chingala minosa Chingala minosa Eva chingala mino Yaosua Sauti ala minosa Chingala minosa Eva chingala mino Yaosua Sauti ala minosa Chingala minosa Eva chingala mino Yaosua Sauti ala minosa Chingala minosa Eva chingala mino Yaosua Feeling on your mind, you're shrunky.
salefana nafotona osa nandatsana ny rano tety ambony tany fana efa tosa fa lasa mpandova ny tata efa oentiny sy atya elia salefana satondro kely nafany osa tsy ho very amin'ny hely rano nalatsaka zainy na afaka intso adimy fa tsy maintsy valiny salefana nafotany osa ka tena faly ao fa tsara final salefana nofitiny ao asoa salefana tena tiny ao asoa salefana nofitiny ao asoa salefana tena tiny ao asoa mafana tila olo allo tsika itinjaka salefana fempifaliny afaka iasa de sisy faoriny fitindrany aosha tamin'ny azo fitsalina ny rano eny elia laizandrotiny sotry aosha fa tena avitra nasoronao ny nofo nafatika fana fafanao ny ota nasoronao ny loto asolo mba fahoaritsy mba mpanota salefana navotany aosha ka tena faly ao fa tsara final salefana nofitiny ao asoa salefana tena tiny ao asoa salefana nofitiny ao asoa salefana tena tiny ao asoa dekale miaraka amin'ny aosha tia mafana ty androany eo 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 salefana fofontsy voavidy ny rany aosha nanadio sy ny vidy amitsady elia ny fana laidy nanafaka nata ao anaty magity fampianariny aosha loha ranomamy sakafo ny fana voavidy etatany fana voalatra ao amin'ny lanitsy ny lanitsy zay teo fana mana rany elia saolay fana navotany aosha ka tena faly ao fa tsara final salefana nofitiny ao asoa salefana tena tiny ao asoa salefana nofitiny ao asoa salefana tena tiny ao asoa
manitra velmize maerize katmarsaya wazanu derainai nyambasadora nyawoshua mitarikianzana kandre manitra isilai pofidi nyawoshua tunda nyapata vyanendanitra nyambasadora nyawoshua mitarikianzana kandre manitra isilai pofidi nyawoshua tunda nyapata vyanendanitra iwize efa iwize laipanumpovu afidi sitrakinirai iwize efa iwize basadora nyawoshwazy ady aelya ndao yary fetika ataovy zay mety yaoshoa zany kandre manitra ndao ankalaza yaoshoa zao ny malaza manerana ny tany amandanitra ka ndao yary fetika ataovy zay mety yaoshoa zany kandre manitra ndao ankalaza yaoshoa zao ny malaza manerana ny tany amandanitra navene tsimo navene varatra navene drefa naviane tsinana miara-miterany lay andriamanitra miavaky indrindra fa tsy be mpana lay andriamanitra mijorso fahiny noho zareo na de tsy nanatsindry kakitriny kosa fa niova tantara fa lasa andriamanitra zay de aelea tanteraka eto mihitsy le teny fo lasany roba aminany fa ikasikara lay nosikely lay nosikopity iandry lalana tsy hoe titsikolona lalana talofa lalana vaovao lay tena masoa de lalana eo asoa le mahafaka anio tasy tonga ho aminy tsy mba fano basadorany asoano fatarany zany ekotra tsisy papanany ihany tsy hoe aisytsony fa io izy amitaridalana atsika amilay vety be zany kasy zany fa io izy efa io izy lay mpanompovo afidy sitrakiniray io izy efa io izy basadorany aoshoazy ady aelya io izy efa io izy lay mpanompovo afidy sitrakiniray io izy efa io izy basadorany aoshoazy ady aelya aizize aizize io izy aizize aizize io izy aizize aizize io izy aizize aizize io izy ndao yary fetika ataovy zay mety yaoshoa zany kandre manitra ndao ankalaza yaoshoa zao ny malaza manerana ny tany amandanitra ka ndao yary fetika ataovy zay mety yaoshoa zany kandre manitra ndao ankalaza yaoshoa zao ny malaza manerana ny tany amandanitra Chamisayao, Jenny Jenny teu, Itadi façambara namba uai, Lani quavuku, Mia tanuja, Tatoku avukuru wadalana man, Tanati azina, Yuno fiafara, Izalin janu azuku. Já no maço fundo, luz indiana e da Sualifa, Fatiuyano, Yo
Sayenaku Recha nanaku Fazara kwazamye Naitana Iyo ushua narakanawa Ambassadeur-ny Aosoa amin'ny fifaliana amin'ny fiombiana ho arapaina ny ambassadeur-ny Aosoa amin'ny fifaliana amin'ny fiombiana isa no omena ny voninahitra ho atolotra ho an'ny Aosoa isa no omena ny voninahitra ho atolotra ho an'ny Aosoa Wanisani ekapifalina watulutra wanya Aosoa Wanisani ekapifalina watulutra wanya Aosoa Isa numena nuvunata watulutra wanya Aosoa Isa numena nuvunata watulutra wanya Aosoa warapaina yena orala fatata ni feti ni Aosoa warapaina yena orala fatata ni feti ni Aosoa arapaina yena orana pafi fatafaona itsikyatsiabi warapaina yena orana pafi fatafaona itsikyatsiabi akalaza ni feti ni Aosoa akalaza ni feti ni Aosoa waniza ni terra sini lasa watulutra wanya Aosoa waniza ni terra sini lasa watulutra wanya Aosoa waniza ni ekapifalina watulutra wanya Aosoa waniza ni ekapifalina watulutra wanya Aosoa isa numena mvunata watulutra wanya Aosoa isa numena mvunata watulutra wanya Aosoa avi terasi andi
isita tsy maintsy mifagaty avy terasy andy isita tsy maintsy mifagaty avy falisy andy isita tsy maintsy miarady avy falisy andy isita tsy maintsy miarady makalaza ny aoasoantsika manandratra azo ndera azy ho azo ndera sy laza so voninahitra fandriamanitra mahery izy falitsika makalaza fety ny aoasoa manditsika From no other cool
sofrer fanal, já sofrer fanal, já sofrer fanal, é fanal, é fanal, uma jaquizar. Tongava mivavaka anio. Tongava mivavaka anio. Ho antsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry te hamonjy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tarihin'ny ny ambasadoriny Aochoa sy Adia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra ary dia ety Tampona Ambohidrapeto, faritra Itaosy, distrikena Tsimondrano misy azy. Koa ety ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itaosy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapa tonga aty amin'ny Sinibe Andrano. Afaka mandeha bajaja ihany koa ianao, miainga eo amin'ny cité Itaosy, mandrapa tonga ety amin'ny Sinibe Andrano. Rehefa tonga eo amin'ny Sinibe Andrano indray ianao dia mbola metoy miakatra hatrany amin'ny lalana pavé eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao Tampona ao ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo dia mahita trano miloko gris sy plaka misy soratra hoe Fiangonan'ny Ayava, Aochoa ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tarihin'ny ambasadoriny Aochoa sy Adia Elia. Raha toa mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42. Ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00. Ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra.
choix ireria le tena tianao, le tena tianao, le tena tianao. Son dernier millénaire avant que le royaume de Yaoshuan prenne place. Et tous les êtres humains n'ont aucune idée à quoi ils vont bientôt faire face. Puce électronique, projet Harvey Bluebeam, rien de cela n'est fiction. OVNI, clonage, abduction par alien, ce n'est pas une machination. Vous les PA, allez porter vos armes vers le Créateur. Rien n'empêchera tout cela. Les paroles de Yayaba sont éternelles. L'ambassadeur de Yahushua et Ziadia Elia va prophétiser que le temple de Jérusalem sera reconstruit. À partir de là, le monde sera condamné. Ne nie pas l'évidence, l'histoire est terminée. L'ambassadeur de Yahushua, Yaya Elia. Pourtant, vous ne le retrouverez plus jamais. Le chaos gagnera ce monde, la bête dominera toutes les âmes, les enfants, les hommes et les femmes. Seuls ceux qui ont l'esprit de Yahushua et qui tiennent bon hériteront des cieux avec Yahushua. L'ambassadeur de Yahushua et Ziadia Elia va prophétiser que le temple de Jérusalem sera reconstruit. À partir de là, le monde sera condamné. Ne nie pas l'évidence, l'histoire est terminée. L'ambassadeur de Yahushua et Ziadia Elia va prophétiser que le temple de Jérusalem sera reconstruit. À partir de là, le monde sera condamné. Ne nie pas l'évidence, l'histoire est terminée. Entre dans son dernier millénaire avant que le royaume de Yahushua ne prenne place. Et tous les êtres humains n'ont aucune idée à quoi ils vont bientôt faire face.
ianao deu voei fanloza famtona raha miraikiraiky eo ianao de tavela ianao tsy tompony aina aza mirey are fa raha mitady fanavodana iaho asay amin'olona kile fanavaka amin'ny fahotanany e ka tena sambarane tsy zazanoarana fa mila mitsaina tsy misy aia lavitra ny tevitevy falifalalandave tsisy tona lahelo fa miravravo feno tsikany tava tsy aizany lefa fao iahoso areriane ao iany faminainao vo tena tsara afine hoafaka amin'ny fahotana sy karazana dalane aza paorina lefana fa vondeo amizay manatona miarasa manatona miarasa manatona miarasa zao hita masoty zao tsisy tsara fa tsy ahosoa iahosoa mitondra sambarana sy fiainana mandrakizay zao hita masoty zao tsisy tsara fa tsy ahosoa iahosoa mitondra sambarana sy fiainana mandrakizay meo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary zay kasainao atao satria ahosoano mombanao meo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary zay kasainao atao satria ahosoano mombanao so fiainany toy zao tsy misy azonao antenay fiahosoany tena fiainana tena zo antokatsa so fiainany toy zao tsy misy azonao antenay fiahosoany tena fiainana tena zo antokatsa meo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary zay kasainao atao satria ahosoano mombanao meo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary zay kasainao atao satria ahosoano mombanao izao tontolo izao tandreo fa mamitakanao kuanza maifikirana vyaoshwa yanduta izao tontolo izao tandre mfama bitakana kuanza maifikirana vyaoshwa yanduta umewa zidifunavo akinu amni fienanao de lavrari zekasaina watao sachia washanu mubanao umewa zidifunavo akinu amni fienanao de lavrari zekasaina watao sachia washanu mubanao de lavrari zekasaina watao sachia washanu
Ny marina vao mifo mandrindry ny tontolo androko dia tsy anadinanao ayasoa ila fitiavanao ay movaliko fitiavana lazanaiza misy ay dia tsy anadinao dia nadinanao Tunon rano titin Tamyas vitalin Naiza misay Mandritry ny andro piaina kwa Dia amali fiti Uvaliko fiti Uvaliko fitiavana Fitiavana na tulutra Uvaliko fiti Shako Nidina lao mundia Uvaliko fitiavana Lai mafinyaretana Uvaliko fitiavana Majapafatiko amali fiti Farana yaoshwa Rati tungenya chachanao Sambatrani fanaikyo Pambula itenanao Eny amin'ny rao nilanditra Itenan yaoshwa Mautungale yajirai Mbulitadana Jai ni vata na vavawa Itena nyaoshwa Ante udia mizai Amaki vaki nyabaka bakinya Wanyamina Hiterana wa Yanture kine chachana Shako Hamaki vakinya baka bakinya Hiterana Wanyamino mandrakizai Bula itenana Yaturake Achachanawa Yaoshua Bye.
tena fale fainana le vazavana enarane osuaye emanavaka mfaukana fasai kamanasa itabakasinamana anenarapa munzene zilizavaya osua fasai tena fale fainana le vazavana enarane osuaye emanavaka mfaukana fasai kamanasa itabakasinamana anenarapa munzena zilizavaya osua faline aravona vara tamina samarana fanatera fenina neino tavaverina ilay anarana zaona famzeno atonga nkatomase fetiny aosoa zaizanakandremany takalazany aosoa lairakazany lany teziza faizadia misaokany avonrindry zay misaokany aosoa atonga nkatomase fetiny aosoa zaizanakandremany takalazany aosoa lairakazany lany teziza faizadia misaokany avonrindry zay misaokany aosoa laifapenarana tsisky le matombeto amitsika torina malaky sy atao fantatry reo any apita azavarina mandeny andro lava vovetrannisa tongava misoratra anarana haingana ampatisa laifapenarana tsisky le matombeto amitsika torina malaky sy atao fantatry reo any apita azavarina mandeny andro lava vovetrannisa tongava misoratra anarana faingana ampatise kafalsay tena fale fainana le vazavana enarane osuaye emanavaka mfaukana fasay kamanasa itabakasinamana anenarapa munzene zizavaya osua fasay tena fale fainana le vazavana enarane osuaye emanavaka mfaukana fasay kamanasa itabakasinamana anenarapa munzena zizavaya osua io manala fautana le voiraka osai tulianio satia nlantro azonao fazamana fampianaranio tsetoerina notakomany fa io tavaverina ary efa io izy le fazavana efa mazava zao ny lalana ombana io aosoa io koavana loatra zay mahatonga anay mifaly sy misota ile voiraka osai tulianio satia lantro azonao fazamana fampianaranio tsetoerina notakomany fa io tavaverina efa io izy le fazavana efa mazava zao ny lalana ombana
bairakia osuaye solutena ny avindrindanao zady aeliao misaotranao za ianao zady aeliao bairakia osuaye solutena ny avindrindanao zady aeliao misaotranao za ipanisika zay vovity fatonga fety fetiny aosoa layandrony kakimase fetiny aosoa tokozika ipanisika zay vovity fatonga fety fetiny aosoa layandrony kakimase fetiny aosoa tokozika ianao yaosuanu tiku ianao yaosuanu mamiku ulufuku etani fatike nao yaosuao tiku beyana ianao zati yaeliao bairaki yaosuaye solutena ny avindrindanao zady aeliao misaotranao za ipanisika zay vovity fatonga fety fetiny aosoa layandrony kakimase fetiny aosoa tokozika ipanisika zay vovity fatonga fety fetiny aosoa layandrony kakimase fetiny aosoa tokozika fetiny aosoa tokozika tena mampiolotra iaosamy toetra toaminao ka sambatrany fanahy satria fanavotanao azavelileriao arovetrany atrano izao le tianao manomboka ety antany anao ny asanao ka ideranao fizao le tianao tsy vadika aminao Shamalala Derizambatiala Faifikicha minowachani Sibatia minowizanya Punabu Nianumpu ya oshuaya nonutum Sawilai Adat Azunawe malal Arubi orisu Yanonu esitu Arubi awaru Nilara kusilu Fitismisi tambini Umbekonoti misiamni Babunoni fuku Mredredi mituluku Yao shomalala Derizambatiala Tiku la sonuni seku matimo kunyai emodi uazai lia solo vitai manjaki zai manjak sai misocha lo jirai
faly ao fa voafity mamy anao fa tsy mangity enao no fasambarako iaosy afitsarako iaosy malala terizona watsiala fa ifikitra aminao atrany ty vadika aminao izany iaosy malala terizona watsiala fa ifikitra aminao atrany tsy vadika aminao izany iaosy malala terizona watsiala miramira nerisika faindreky tafaonindray anome voninahitra ny aososy avaray arabaina fatratriny katy maro sara vaviko arabaina fatratriny katy maro ranadako miramira nerisika faindreky tafaonindray anome voninahitra ny aososy avaray tinalavitany fatongy anao efa nanomakoman'izay ho atao na dio nairana kilalao samy mety izany ampifalinany aosoa tsy ho voninahitry aiava andriamanitra ambasadorany aosoazatyailia veriny indraila ianarany mampitolagagany atsarany izay miaraka aminy de voay sotra fahotany tsy mpanoty tsony olo nafaka tena voadio tonga lafatra ka nandradraza amin'ny fiombiana sy fideraly tsy mpanoty tsony olo nafaka tena voadio tonga lafatra ka nandradraza amin'ny fiombiana sy fideraly fatratriny katy maro ranadako miramira nerisika faindreky tafaonindray anome voninahitra ny aososy avaray arabaina fatratriny katy maro sara vaviko arabaina fatratriny katy maro ranadako miramira nerisika faindreky tafaonindray anome voninahitra ny aososy avaray tinalavitany fatongy anao efa nanomakoman'izay ho atao na dio nairana kilalao samy mety izany ampifalinany aosoa tsy ho voninahitry aiava andriamanitra ambasadorany aosoazatyailia dava veriny indraila ianarany mampitolagagany atsarany izay miaraka aminy de voay sotra fahotany tsy mpanoty tsony olo nafaka tena voadio tonga lafatra ka nandradraza amin'ny fiombiana sy fideraly tsy mpanoty tsony olo nafaka tena voadio tonga lafatra ka nandradraza amin'ny fiombiana sy fideraly izay voavonjy
mifaly mandi ataonay mafany tikat marsity alalaniky andraza tao teritera ifaly avandana lebenanike Falimadi atonay mafany tikat marsity yandronany trayuno tena mahere say mandray anazy de tsy mba overe Thank you.
soir. Angala sawe, fani hitansi kanara marini. Nevi falyambe, fiti behi. Kat marsa pangala sana liako soir. Hoantsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana Eosoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeur-ny Eosoa Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Tonga amin'ny androtsika zany zay iarahantsika indray amin'ny teny tia. Voalohany indrindra moa zany Elia dia miarahaba manokana ny dada manala Yafa amin'ity fiarahantsika eto ity, ary miarahaba manokana ihany koa ny Eosoa voninahitra ho azy mianaka mandrakizay ary miaraka amin'ny bisobe ho azy mianaka. Tafaraka indray tsika amin'ny teny tia. Nareo no misolotena ny olona rehetrarehetra atao fanjakana masina, ary nareo ihany koa izay tonga eto no manatrika azo fanambarana ny Elia zao. Inona moa ny atao hoe fanambarana zany? Vitantsika eo rehefa aveo fa aleontsika aloha
iaino an'izay hotenenina eto. Malitsika dia nandresy nafantatra fa ho avy Josoa. Mety miteniny olona angamo moa zany tsy efa fantatra ao anatin'ny soratra masina. Fantatra nareo fa tsy hainareo no tena fandehandeha izy, tsy hainareo olombelona zany. Raha nahay nareo tsy nanonao foana, ary raha nahay nareo dia efa tokony niala tamin'ny fahotana, fa mahatonga ireo tsisy nety niala tamin'ny fahotana, tsy hainareo le izy ny dikan'izay. Ary izay zao zahatra ambara izao toy ny izay efa heninareo tamin'ny mbaly, fa manome précision-nareo amin'izay kotsiny hoe inona ny antony atao hoe ho avy Josoa. Fa misy inona dia hisy inona tany dia mipetraka avy hatrany moa tsy ten'izay hoe raha ho avy izy inona ny antony natongavany ary inona ny vokatry ny fahatongavany, fa nisy inona tao anatin'izany rehetrarehetra zany. Mifono zahatra betsaka zany hoe fiaviany Josoa, ary mety misy miteny mihitsy hoe tena adaladala mihitsy nareo amin'ny Josoa ao. Hoe izany ve no zahatra ho teneninareo dia izy amiko no taitra amin'izany. Ka izay mihitsy le ianao le tsy taitra mihitsy ny tena ampahafantarina anao dia engany ianao mba tsy ho taitra hatramin'ny farany. Ary raha tonga ny andro mahataitra ny olona rehetra dia ianao ara-paherezina mihitsy aza mety taitra mihitsy ny fa ireto ny zahatra anjohanao. Ary zakao ny fahoriana fa ny endry mahita ny loza ho aka nery ary ny adala mandrosika avao. Ny manodidina izay fiaviany Josoa izay no resantsika zany. Hoe mirediredy ianao izy ny olona dia tadidio tsara fa ny teny ao anatin'ny bokinareo dia izao mbola azy hoe fa ny adala amin'izao tontolo izao mihitsy no fidin'Andriamanitra mpamelatra ny endry, fa ny fahendrehan'izao tontolo izao kosa dia fahadalana eo masiny io Andriamanitra ny Abrahama io. Io zany zany tsy mikontry mihitsy ny zany le fahendrenao, tsy mikoatra zany le tenina hoe nareo no endry, fa ny tena izy indray raha le adala raha ny tena izy no tiana. Satria le adala rehefa tenenina dia mety ho endry izy, fa ny endry raha tenenina be loza be saina dia zavatra hafa ny ataony, fa ny oerana indray raha ny ataony. Ka izay iroso amin'izay amin'ny teny hoe inona ny finosana izany hoe fiaviany Josoa zany, inona ny finosana izany, fa manina izy no avy. Ny antony dia tonga ny andro ny fahamaliana. Izay zany ny tena zavatra ampitaina amintsika hoe andro ny fahamaliana zao. Ka mandro ny fahamaliana anazy dia mandeha ny kapoka zany, ary izay mpikapoka izay le ho resako aminareo hoe ity tanomasonareo ity ny lehibe mikapoka anareo, ary olombelona eto ambonin'ny tany, na mety aminao na tsy mety aminao zany dia hitanao eny ihany ny toy ny rehefa avy eo mbola hifankahita foantsika, mbola hifankahita eny foantsika amin'ny fotoana izay tsy mety ionanao aminay, na mety aminao na tsy mety, indrindra efa tapitra ny ainao dia zao olona zao no hitanao. Ohatrany hoe ianao rety ambony tany ho hitanao fotsiny ahy, efa ny tena ekonomia tsy be izy hoe lehibe ny mpitsara ty hitanareo ty. Dia sikitsikintsika aniko izay ody any aminay ve moa tsy tsikitsiky zany tena izy, fa nareo no mahazo amintsika rehefa tsy tentsika. Izay moa somary maivava ihany fa tena izay mihitsy ny fombanay, satria nareo nanao anay loatra dia tsy maintsy mandeha amin'izany koa izay. Avinavina ny menareo anay dia avinavina koa ny meny anareo. Dia tsy hamaly any hoe aza mamaly ratsy ny ratsy ka nareo nanao ratsy an'ilay Andriamanitra anay dia meny. Tsy nareo eto zany fa ny olona mpanotra zany resako zany. Io zany dia tsy maintsy omena anareo koa ny teny fanahy tahaka an'izay. Andao araka. Tonga ny andro ny fahamaliana, ho porofoko aminareo aloha fa tonga le izy. Iza le mpamaly. Dia inona ny iseho anatin'izany andro ny fahamaliana zany? Inona daholo ny iseho anatin'izany? Dia ny meteny maro be anareo mihitsy ny aloha dia fenonika ianareo raha ohatra ka azo fenoina miaraka amin'ny soratra, fa maromaro ty tenimeko anareo ity. Vakitsika eo amin'ny Isaia 10 andininy 7. Isaia 10
dia sady mamaky an'le tentsika zany miaraka amiko nareo manolotra ny kony tokantrano satria tonga ny fanatanterahana antony teny tony araka ny teny eo so hoe zany matanteraka zay rehetra voalaza ho amin'ny andro fahamaliana satria tonga zany le andro ny fahamaliana zao isy atoko fafolo andiny fafimo le nyteniko teo andiny fahatelo ary ahoana ary no ataonareo rehefa amin'ny andro ny fahamaliana sy amin'ny fandravana izay avy any amin'ny lavitra ho any amin'iza no andosiranareo amonjy anareo ary aiza no ametrahanareo ny arenanareo mazava zany eto fa tena petraka mihitsy zany teny hoe misy ny andro ny fahamaliana ary de hoe aiza ny andosiranareo ary opetrakanao aiza ty arenanao be ty ho anareo mpanan-karena sy ny manana le arenanangonina efa miteny anareo hoe apetraka anareo aiza ty arenanareo ty zany mahatonga namanao hevitra ny ondrikely hoe maiza mamantatra ny tokony atao fa tena tonga ny farany zay orentsika hijery tena manaraka mandray teny foana nareo de fotoanareo raha ohatra mo amin'ny fotoana manaraka ho hitantsika any isay atoko fasy amby roapolo andininy fahinandreo vaketsika isay atoko fasy amby roapolo andininy fahinana de vaketsika indray zany voninahitry taday avazy isay afino misy teo sivy amby roapolo andininy fahenina isay atoko fasy amby roapolo andininy fahenina avy amin'ny avatompony maro ny aviany famalindra de kotrokorona sy ororo-tany ary rondroana mafy tadiso tafiodrivotra n'le lafy mandevona zany ny zava-misy an'izay zany le andro ny famalina inona zatra no miseho ao zany de zao le zatra iseho kotrokorana ororo-tany firondrona mafy tadiso tafiodrivotra ary le lafy mandevona efa mandeha zany io fahamalina io so de tsy anareo olombelona fa reto daolo ny zatra iseho anatiny io tsy hoe avy any amin'ny hiavan-tompony maro ny aviany fahamalina iny any ao anatiny io kotrokorana de tsy gagitsika rehefa mandeha tokoa ny fahamalina fa miseho zany zatra zany rehefa miseho dada iava raha vao miseho ny avy any amin'ny lanitranitra de automatika ny fisehony avy any amin'ny lanitranitra metsy kotrokorana mandeha eny do zareo ahitan'izany ve nareo rehefa mandeha nareo de hitantsika eny toy ny fa zay manao fanambarana fotsiny hoe fanambarany Elia manamafy sy mamerina ny tenin'ny dadako za de ny teny Hosoako zay naniraka ana hoe avy ireny ny teny manao fanambarana de ataony Elialy izy avy any amin'ny dada Iavany hoe viany fahamalina de kotrokorana sy ororo-tany efa hitantsika tsara ny ororo-tany mandeha be sy ny volcan mipopoka eran-tavy tany eto zao farany teo zao vao tany Italia ny mipopoka tao anatin'ny fotoana ny jerevan'olona ny tendrombohitra no nyrehitra tampoka ny volcan de kan'izany efa manome signal azy eza manatonatona ny renitsony fa andeha mandositra ny renina reo rehetra olombelona antso avy ihany no miteneninay fa zay fa miteny fa tonga ny tsy popoka anareo ary tena tsy mba tsy popoka na firenena manao fihefety ty fa tena tsy popoka ny taninareo mihitsy ny misy tsy popoka am'izay de rondrona mafy miaraka amin'ny tadiso tafiodrivotra efa hitanareo daolo ny tadiso tafiodrivotra mandeha manerana ny rehetrarehetra any reny efa hitanareo tsara ny tafiodrivotra mamely ny sinina mamely ny rehetrarehetra tsy haiko reo be dia be fa ny toerana efa tratran'le tafiodrivotra miaraka amin'le lafa mandevona rehefa mbola tsy nita le lafo moa zany nareo de hitanareo ny toyny fa efa niteny taminareo avy ny afo mandevona anareo de nitselatra zay manenjika olona amin'ny lalak'alena iny hitanareo daolo zany sary mandeha zany fa zay no mahatonga ny Elia manao fanambarana hoe manao fanambarana Eliany amin'ny fampiarana ny teny tonga ny famalina ka tsy manao na inona hiava-tompony maro raha tsy efa milaza foana ny heviny ampaminany mpanompony ko ny mpaminany olombelona tahaka anareo raha mbo ampiarina ny teny maika ve fa zay ve avy any amin'ny lanitrilantitra natonga anareo olombelona afaka tampahotany zay tsy nirarahin'ny olona petraky tsika any io fa manao zay tsy nirarahany teny tadideo fa tsy misy zatra mandeha ho azy tsony zao ray rehefa kitsika indray ny tena manaraka fa manzavy izy
teny manaraka anio jerevantsika satria nareo mandray teny isy atoko fa 35 5 zany 5 ka hatramin'ny 10 zay anio jerevantsika indray Isaia 35 andeny 7 hatramin'ny 7 misy teo lavalava ihany izy teo andeny 7 ka hatramin'ny 10 lazao amin'izay reraka am-po hoe mahereza diaza matahotra ho an'izay reraka am-po zany dia tena anazy hoe mahereza diaza matahotra indro Andriamanitra reo avy mitondra fahamalina dia ny fahamalina Andriamanitra nareo zany fa tena tsindrina mihitsy fa ho avy ny fahamalina dia ny fahamalina Andriamanitra eny izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo ao anatin'ity zany dia ampairatana ny masony jamba hamparadinina ny sopiny marenina dia tsambikina takandirynareo sy ny mahaso mahakany zany lehibe moa ny teny mandeha amin'izany mavelantsika eo zany aloha ny atreo zany tenena aminareo zany dia hoe tena misy le fahamalina Andriamanitra zany ary tena maly izy raha ny zatra hitantsika eto dia tena amaly izy dia ampy aloha zay aloha zantsika teo izy dia mondoantsika mbola toy ihany amin'le teny ao amin'ny Isaya indray toko 7:7 meko anareo dao zany le teny reto amin'izay anareo mahita hoe zatra tsy teny nandalana io teny fa tena petraka tsara mihitsy ny Isaya toko 7:7 misy teo andin'ny 7 ndao ary vaketsika indray iseho ara-ny fitanjahanao dia ho hita ara-ny fahamenaranao hitondra fahamalinao ka tsy hatra olona nanambara mihitsy zany ty dada iavady efa tena amaly ao izy ary tsisy tsony ny fiantrano tsy misy tsony zany le hoe mba mamindraha fo kely zay fa tsisy fiantrano ity fahamalina ho hitanareo ty manaraka ty zay amarana tantan'olombelona dia fahamalina tsisy fiantrano ary didina ny mpamaly tsy hametraka fiantrano dia ny mampiatra n'izany teny zany satria omeko anareo hoe iza ny hampiatra n'ity teny ity meko antsika daholo zany fa aleo alefa antsika araka ny sy mampety anazy araka ny teny vaketsika indray a nisy afiro misy teo 7:50 zany andin'ny 17 ka hatramin'ny 18 ka mana 19 Isaya 57 andin'ny 18 Isaya 57 7:57 andin'ny 8:10 diso mihitsy eny zany teny sandraso ty aloha na 59 lasa 57 ny any jerevako ato ndraiky 59:17 7:50 zany ndraiky izy 59:17 18 zao ary ny akanjo fahamarina tahaka ny akanjo fiarovan-tratra izy dia fiarovan-doha famonjena no teo amin'ny lohany ary dia miakanjo ny akanjo fahamalina izy io le akanjo fahamalina tonga mihitsy ny andro fahamalina ary nandray ny fahasari-piaro ho akanjo ivelana izy sady sari-piaro io zany ny amaly ary ny famonjena eny amin'ny lohany ary ny akanjo fahamarina tahaka ny fiarovan-tratra izy zany hita atao hoe sady nandefa ny famonjena izy ary mitazona ny fahamarina izy fa eny amin'ny akanjony kosa dia ny akanjony fahamalina ary ny akanjo eny ivelany dia ny fahasaro piaro amin'izany araka ny asa nataonao no hamaliny ity fahamalina ity zany dia araka an'izay nataonareo olombelona tsy irairay avy izay ny mahatonga na mampianatra hoe inona le hamalina anareo dia izay nataonareo tsy iray avy ny dikan'izay ho an'ny ondry kely dia mananatra zany tena mijoroa ataovy le fahamalina ho an'izay mandeha kosany maiza mitodika maiza mamantatra ny tokony atao dia mbola misy ny fotoana iverenanao mitodika any amin'le tena namoronanao
dia fahatezerana mirehitra ho an'ny fahavalony, fahamaliana ho an'ireo rafiny, hatrany amin'ny nosy dia ho valiany tokoa. Ka tsika dia nosy aloha raha toerana misy ahy dia eto amin'ny nosy. Dia mimany ianao zany raha nosy Madagasikara fa ianao mihitsy ny nivoan'ny teny, dia eto aminao mihitsy ny andeha zao teny zao. Ankoatran'izay ny velany rehetrarehetra. Dia fahamaliana ho an'ny rafiny. Ianao izay mihainao io tsy nanatony eny soa, ianao le rafy eo. Ianao le rafiny. Efa mampiomana anao za hoe miomana ianao. Ozany hoe zay tsy matahotra, hitatsika eny any. Raha mahavita mampifarana ny adiny Russie sy Ukraine ianao dia mahery. Dia ny adiny Russie sy ny OTAN dia mahery. Fa ely ihany no miteny hoe tsy maintsy miady ireo ary tsy maintsy mifandravatra amin'ny farany ireo mba hatanteraka ny tenin'ny dadanay, ka raha mahery ny Andriamanitra ao na ianao dia vao izay teny izay. Dana miara milahatra amin'ny filoham-pirenena be dia be ny Ampitan-dranomasina mitady hevitra mamy io problème io, dana mankany. Dia mahery ianao amin'izay hevitra izay. Saingy efa menay ianao ny valiny, sao dia mba mihalatra any amin'ny ianao ny hafarany. Vena tonga izay ary izay tsy misangy ary tsy mitsitsitsony, fa tenin'ny dadanay tsy maintsy ampiarinay. Fahamaliana ho an'ny rafiny. Ary ny atao hoe rafiny dia nanohitra anazy sy nanambary anazy Andriamanitra tsy izy no topoinao. Efa nampianarinay ianao ny anaran'ilay Andriamanitra maro, nareo ndana manatona azy mibebaka Dao Batisa, Yahosoa no anarany, ary ny dadany dia Yahova. Ka tsy ninonao moa le teny dia normal ny fandravana tsy maintsy mandeha any aminao dikan'izay. Izay no mahatonga hoe fanambarana any amin'ny andravanan'ireo olombelona. Efa ny teny izay dia tsy mifanimetsy intsony satria efa ny teny izay. Isaia toko fahenina amby enimpolo indray ny andininy faha 15 sy ny 16. Isaia 66 15 sy ny 16. Ny ninany mena daholo toy ny teny tony mba tsisy afaka handositra intsony nareo olombelona. Hoe tiany miandry ianareo dia tatazo ny valiny. Isaia 66 15 ka hatrany amin'ny 16. Fa indro Iavà ho avy amin'ny hafa, ary tahaka ny tadio ny kalesiny, mba hanao fahamaliana amin'ny fahatezerany mirehitra sy ny fitenena mafy amin'ny lafo. Ary rehefa mandeha dada Yahova eo ka tena mamaly dia ny azy ahafoana ny mandeha. Ary izay ny atao hoe ziadiaha Elia. Tsy dada Yahova zany midiny ety, mbola mihoaka anareo ny teny tsy midiny ety zany izy. Anao iny ety intsony moa izy. Ny tany ny fitoeran-tongony, ka ahoana moa ny ahafahany miditra amin'ny fitoeran-tongotra io? Zatra fitoeran-tongony ve dia ahafahany miditra? Tsy mety aminy dikan'izany. Ao amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo. Fa ny afo sy ny sabany no entiny Yahova ifandahatra amin'ny nofo rehetra, ka maro no voaringany Yahova amin'izany. Zany ny fomba fanaovany dada Yahova ny fanapotena rehefa tonga ny fandringanana io, araka an'izay efa zao ampitaina aminareo zao. Afo no mandeha. Indray ary vaketsika ny toy ny manaraka Jeremia toko fahenina amby efapolo andininy fahenina ka hatramin'ny fahafolo. Jeremia 46 Jeremia 46 andininy fahenina ka hatramin'ny fahafolo. Tsy ho afa mandositra ny ainga-tongotra, na ho afaka ny mahery any avaratra eo amon'ny Eufrata, no atafitona sy alavo azy. Ohatra daholo moa zany toy ny amin'ny fahamaleny dada Yahova rehefa manery izy. Fa iza moa zato mizotra tahaka ny nely, ary ny onjany misambaravoara toy ny renirano. Egypta mizotra tahaka ny nely, ary ny onjany misambaravoara toy ny renirano. Ary hoy izy, hizotra aho ka hanafitra ny tany, arigako ny tanana sy ny mponina ao aminy. Miakary ianareo ry soavaly, ary miriota toy ny adaly ianareo ry kalesy. Aoka hivoaka ny lehilahy mahery, dia ny Etiopianina sy ny Libianina izay mitany ampinga, dia ny Lidianina izay mitana sy manenjika tsipika. Fa izao andro izao dia any Yahova tompony maro, ho andro fahamaliana hamalian'ny fahavaliny, ary ny sabatra hinana ka voky sy ho mamono rano ireo. Fa ny tompo dia Yahova tompony maro no mamono zatra atao fanatitra avy any amin'ny tany avaratra ao amoron'ny Eufrata. Eufrata zany dia ny amin'ny faritry ny Turquie zany no miainga.
makivaky ny tany ny arabo rehetrarehetra iny ary menjerany amin'ny ranomasina ny farany any amin'ny faritra ny tsaiky izy nakaiky ny raha mety any ambany any zany any Iraka zany misy varina anaty ranomasina any zany kaikaiky ny Koweït any angamba izy ilay diso ary de voalaza ato amin'ity teny ity fa tena vohatra ny avaratra. Ahoana le fomba namelezany teo? Inana ny sabatra ary fifamonoana ny drahatra hitranga amin'izany sabatra zany ike tafiditra ohatranyizany ny Etiopiana, ny Libiana, ny Afrikana zany tafiditra ny dikazy. Ny Afrikana tafiditra ao anatin'ity zany ny any avaratra rehetra tafiditra. Raha ny faritra zany le sana tsy anditantsika amin'izany ny faritra ny Turquie rehetrarehetra iny, ny faritra ny Georgie, ny faritra ny Ukraine ary Russie moa ny farany ambony raha vao izy moa raha vao avaratra ny Israel ny resana zany. Ny avaratra ny Israel moa satria Israel ny centre du monde de Russie zany resana zany. Mazava zany fa tena mipakatra any amin'ny faritra rehetra ty teny ity ary tena voateny mafy ato mihitsy hatra ny amin'ny Egyptiana. Atsika tsara fa ny Egyptiana zany zany ny fahavalo voalohany dada Iavaza raha ny fanitra tamin'ny Mose. Rehefa ny teny eto nefa mbola mivereny ho tonga hatrany Egypta foana ny resaka. Verina foana ny resaka Egypta zany dikan'izay. Ilay niady voalohany tamin'ny dada Iava, ilay nifampiseho tamin'ny dada Iava. Mazava ho azy zany fa ny lalan'ny Elia tsy maintsy tonga hatrany koa ny dikan'izay ary mety hamarana ny lalan'ny Elia raha amin'izao sary mandeha zao fa satria tany ny aingany ny ady ny dada Iava sy Joshua tamin'ny mpaminany ny bala voalohany, io ny sananohitra ny dada Iava voalohany. Tao zany ny miseho mahery amin'ny fahefana sy mihery amin'ny hoe resaka mahazia sy ny mahasamihafa. Hitanay eo ny herinareo fa lefa sy ny herinareo ary. Zany rehetra zany dia araka ny voateny eo amin'ny boky ny Lioka toko faha 1 ambin'ny 20 andininy faha 2 ambin'ny 20 hoe fahatanterahany teny daholo zao zany hitantsika zao. Lioka 21, 22. Raha ohatra hoe misy olana kely dia mateny ihany izy satria za tsy mahay ninina. Lioka 21, 22 na ny amin'ny fandefasana ny feo zany. Na ny sary Lioka 21, 22 sy narinareo foana za. Lioka 21, 22 fa ireo dia andro fahamalina mba hatanteraka an'izay rehetra voasoratra. Misy zany ny fahamalina dia ho tanterana daholo toy ny voasoratra rehetra izay hitanareo sy hainareo teo zay. Zay efa hainareo zay zany dia ho valiana daholo zany, ho tanterahana. Fa izany izy dia andro fahamalina mba hatanteraka an'izay voasoratra. Efa nisoratany mpaminany izy, efa nambarany mpaminany izy dia manamafy amin'izay ny mpaminany farany. Ilay iraka farany zay tsy avy ety aminareo intsony fa ilay avy any amin'ny lanitra ny lanitra. Ilay tsy tianareo olombelona miteny anazy fa izay ny marina aminay dia izay tsy mitsy miteny momba anay. Fa izay tsy mpandainga ohatra anareo. Fa izay tena miteny marina aminay izao zahay dia teneneny marina aminay avy any amin'ny dadanay zay tsy azo lelay ihany zany fa manimba anay zany ary tsy mety aminay zany raha hiteny zavatra mihoatra an'izany zay satria manimba ny fahamasinanay zany. Zay tsy afaka hiteny zavatra tsy misy eo aminay fa ny marina ny tenenay. Mino nareo tsara, tsy mino nareo fa napita fotsiny dia vamo zay. Tsy voatery ino koa nareo ny fahamarinana. Olotisantsika ary daholo ary ilay fanambarana, inona ilay nambara dia inona ilay ho ambara ary inona ilay mafisina ny amin'izay hoe fahamalina. Ezekela toko faha 30 andininy voalohany ka hatramin'ny faha 5. Ezekela toko faha 30 toko faha 5 misy teo. Andininy faha 3 ka hatramin'ny faha 5. Noko andininy voalohany ka hatramin'ny faha 5. 1 ka hatramin'ny 5. Ary tonga tamiko ny tenin'ny havanana hoe ry zanak'olona maminanika ataovy hoe izao no lazainy ny havatompo. Midradradrandray ianareo indrisy ny andro. Mampalilibeza ny ty andro ty. Fa efa atombotra ny androny, eny atombotra ny androny avana. Dia andro mandraona sy fotoana hamalina ny jentindisa.
Ireo antsy mieritreritra hoe ny Israeliana no valiana amin'ity fa tena ny jentilisa mihitsy no valiana zay nandeha nandeha ka ny amin'ny jentilisa ary mbola manohy ny asako sy ny diako a makany ny jentilisa fa mifarana ny malagasy tsy miasa eto amin'ity malagasy ty tsony ely a rehefa tapitra ny batisa amin'ny 2026 zay ny farany. Efa polo taona ny asa teo aminareo fa tsy ndrarainareo zay koa tsy mbarana sa miaraka tsy mifampiraratsony tsika ao nombo zao hitatsika eo ny toy zay fa izy sabatra tonga indray avy any Egypte sy fangororona fatratra ny Etiopia. Aie zany Egypte zany efa itsika teo ny tantara ary Etiopia zany ny voalaza rika tamin'ny fiarahana amin'ny Rosia zany raha nresantsika ny boky Ezekela 7:30 fa tafiditra ao mihitsy ny Rosia miaraka amin'ny Afrikana dia soloan'ny Libia sy Etiopia tena ary ao anatin'izany ny Iranianina zay lazainy hoe persa ao anatin'io fotoana io tafiditra nefa ny sansary zany hoe miomana daholo nareo zany fa ny fahamalinan'ny Rosia moa dia efa hainareo fa mbola averiko indray iny amin'ny fiarahantsika manaraka zany hoe ny fiarahantsika manaraka zany dia mazava ho azy fa hitantara ny ady farany eto amin'ny terinareo ty hoe ty ny adinareo ty dia hatreo fa izy sabatra tonga any Egypte sy fangororona fatratra avy any Etiopia raha miampatrapatra ny Egypte ny voatrapaka ary ho lasa ny areny sady rava ny fanorenany Etiopia sy Libia sy Lydia sy ny olona samy hampafirena rehetra sy ny Kobianina ary ny zanakiny tany vita fanekena dia hiaraka ho lavitsavatra any vita fanekena tamin'izy vita fanekena tamin'ny devoloko nefa tsy maintsy hifanaiky amin'ny devolonareo ko nareo ny vavanareo miteny ratsy mijangatsanga ny faharatsiana ataonareo ny adalana ataonareo ngatsy efa vita fanekena tamin'ny devolonareo ny dikandreny sary ianareo ny aran'ity loza ty dia ny zanakeny vita fanekena tamin'ny faharatsiana zany ny dikan'izany hiaraka ho lavitsavatra aminy tonga ny andro ny fahamalita andeha izay aina tanteraka azy zany zareo hitanareo maso aloha dia ankoatranahy tsy hitanareo sady tsy ho hitanareo mihitsy izy zareo natao hitan'ny masonareo Joel toko voalohany 2:20 zany 5:20 Joel raisy daholo toy ny teny toy ny filainareo toy rehefa tsy hitanareo tsony Joel toko firy misy teo dia 2:1 ka hatramin'ny 5 zay ny teniko teo aso averiko ay aloha Joel toko voalohany 2:12 ka hatramin'ny 15 za koa dia manao tsenjery an'izay tamin'ny masoko koatsiny 2:12 ka hatramin'ny 15 Joel 1 maina ny voaloboka malazo ny aviavy malazo koa ny ampongamben-danitra sy ny rofia hatrany amin'ny paoma aza malazo daholo zany dia ny azo rehetra any an-tsaha malazo ny fifaliany zanak'olombelona ay feno malazo ty zavatra ty malazo daholo ny zavatra rehetrarehetra zany mihinana ny fahoriana ho anareo olombelona malazo ny fifaliany zanak'olombelona 5 misy teo misikina sy mitomaniary ianareo mpisorona midradradradrada daholo nareo mpanao fanompom-pivavahana eo amin'ny altara ho anareo izay milaza fampivavaka mpitondra fivavahana tsy any Israela rery no mipaky zany fa raha ty aminareo mpanaradian'i Jesosy sy ny maro samihafa io zany mpanaradian'ny alà rehetrarehetra io manareo mpanaradian'ny Boda rehetrarehetra io ry Ganesy ry Brahma mimanareo andeha mandreny amin'ny lamba fisaonana mandritra ny alina ianareo mpanao fanompivavahana ho an'Andriamanitra fa hatapaka tsy eo amin'ny tranon'Andriamanitra ny fanatitra ho anina sy ny fanatitra hidina manamasina ny fifadiakanina mentsoa ny fivoriana masina angony ny olona sy ny mponina rehetra amin'ny tany ho aotrany ny havan'Andriamanitra reo fa dia andeha mitaraina amin'ny havanareo indry sy ny andro fa efa tongotra ny andro ny havana ka tahaka ny loza tsy toa avy amin'ny tsy toa ny fiavidy ny tanina ihany zany le olona ndana aloha mba mieritreritra dia misy kanefa ny indrisy tsisy nentina nanatona an'izany hava zany nareo lozanareo nanatona any Jehovah nataonareo nanatona ny alàna nataonareo manatona le Andriamanitra mpamonjy fa tsisy niainana
afatsy le ondry kely ny ahosoarera ny valena fiadanana ny eo anareo nao ndray toisantsika raha nyteny fa tsisy netiny haino fa raha neny tokoa reo tsy efa tonga andraminy ely nareo ihany ary nanao ty ohatra ty hoe akotsina ny anoatra an'izay la ny kary inatsony maitenena nefa na zany dia miesaka ihany satria mbola misy andro vitsivitsy ohatra mbola misy 70 andro ty zao dia misy azo antenena ihany angamba manisisany misy azo antenena any tsy hoe la toko faharoa andin'ny voalohany ka hatramin'ny faraiky ambin'ny folo tsy hoe la toko faharoa andin'ny voalohany ka hatramin'ny raiky ambin'ny folo tso fiaoziona ny anjomara metso mafy ao tendra mbo ohatra masina aoka angovotra ny mponina rehetra any amin'ny tany tsy aoziona rehetra zany fa tena matra any amin'ny tany rehetrarehetra fa avy ny andro ny ava efa tongotra zany andro zany matoa zay miteny ohatran'izao dia tahaka nataony Jeremia mpaminany rehefa ho avy ny bokatiny zarameny iteny Jeremia hoe mbo miteny aminareo ihany ange zahay 20 taona no niteny taminareo fa tsisy netiny hainonareo taorinan'izany teny zany dia tonga ny bokatiny zaranamely nisy reny anina dia mbo miteny koa Elia tena marina ziady aha Elia 70 taona zay no niteny taminareo olombelona raha niteto Madagasikara efa nanefako tamin'ny internet ny teny efa nandefa fanambarana za fa tsisy ny hainonareo efa nandombaravarana mihitsy ny ary zay hatra ny Amerika fa tsisy ny hainonareo nandombaravarana zay tao Inde ary mbola mitoy mandrakizao nandombaravarana zay tany Congo mandrakizao mitoy nandombaravarana zay tany Togo fa tsisy mihaino nandombaravarana zay maneran-tany mandefa ny internet mbo hain'olo tsisy mirara tsy mampaninina fa avy ny andro ny ava zay efa tongotra ary zany dia andro maizina sy manjombona dia andro ty dia maizina ho anareo ary manjombona ho aminareo andro mandrahona sy maintsy pito toy ny fahazavany maraina miely manerana ny tendrombohitra dia fehina lehibe sy matanjaka tsy misy tahaka azy atsay sady tsy misy tahaka azy intsony ny orinany hatramin'ny taona ny taranaka faramandimby io ara le resaka io ito ara le andro maizina ito andro manjombona ito andro mandrahona sy maintsy pito fa toy ny fahazavany maraina miely manerana ny tendrombohitra io zany hoe tahaka ny mazava manomboka manerana ny tendrombohitra dia misy firenena lehibe sy matanjaka tsy misy tahaka azy atrzay sady tsy misy tahaka azy intsony ny aoriana hatramin'ny taona ny taranaka faramandimby fa eo alohany misy afo mandevona ary ny aoriana misy lafo mandoro tahaka ny sahidena ny tany eo alohany fa ny aoriana kosa dia tahaka ny efitra foana eny tsy misy tsy azony mitare tsovaly ny tarehiny tahaka ny firiotry ny mpitaingy tsovaly ny firiotrany tahaka ny figorodony kalesy ny etapy ny tendrombohitra ny figorodonany ny fitsambotsambikiny sy tahaka ny fiporiporitry ny lehilahy eny amin'ny haitanety ary tahaka ny firenena mahery voalamina iady eo anoloana dia raiky tahotra indrindra ny firenena ary ny tarehy rehetra dia mivalo arika mitsarapaka tahaka ny lehilahy mahery izy ary mananika ny manda tahaka ny mpiady samy mandroso amin'izay hitsiny ka tsy vakilarana tsy mifanosika izy fa samy mandroso amin'izay hitsiny ary na dia miezaka mamaky ny zavatra ary izy dia tsy mamety voaratra mifamoy voeran'ny tanàna izy ka miazakazaka eny amin'ny manda mananika ny trano izy miditra mbaravarakely toy ny mpangalatra eo alohany dia miororo ny tany ary mizongozona ny lanitra ny masoandro sy ny volona tonga maizina ary ny kitana tsy mamirapiratra fa iava dia mahatonga kotrokotroka eo anoloana ny miaramilany fa lehibe indrindra ny tompony ka mahery zay manatanteraka ny teniny fa lehibe sy matahotra indrindra ny andro ny ava ka iza ny mahatanty an'izany miainga ny miaramila fa resaka miaramila dia resany eto ty miaramila ny rano
fa tahaka ny fiposahany mazava io izy ny fiposahany zareo reto dia reto miaramila reto zay tsisa fa manoloana anareo ny lehibe. Ary ava mahatonga kotrokotraka eo anoloanany miaramila fa lehibe indrindra ny tombony. Ary mahery izay manatanteraka ny teniny. Misy tombona miaramila efa voalaza eto. Oliverinako kely moa izy io. Ary io tombo io no manatanteraka ny paiko. Fa lehibe sy matahotra indrindra ny andro ny ava. Ka ity andro ity zany dia misy miaramila manatanteraka anazy. Raha ny jerevanareo ny sary dia averiko ny mandizy dia mba ho tadidinareo tsara. Inona daholo ny zavatra miseho amin'ny zareo reto? Inona ny zavatra misy eo amin'ny reto miaramila? Tombona miaramila reto? Any avary reto fa tsy any olombelona. Toy ny fahazavany maraina mihely manerana ny tendrombohitra dia firenena lehibe sy matanjaka ka tsy misy tahaka azy hatrehatretra sa tsy misy tahaka azy intsony any hoe hatramin'ny taona ny taranaka fara-mandimby. Tahaka ny zavatra goavana be tena tsy azo resena mihitsy izany, tsy azo toerina mihitsy. Eo alohany misy afo mandevina. Raha mandeha zany reto miaramila reto, miaramila ny ava, afo mandevina mandeha alohany eo. Ary any aorianany dia misy lehilahy afo mandoro. Any aloha misy afo, aoriana misy afo. Dada iava mihitsy mantsy le afo ka ny miaramila tsy maintsy afo mandevina koa io. Dia tsy miteny eo ny alohany any misy, aorianany koa misy eo. Zay tahaka ny sahetena ny tany eo alohany. Ary any aorianany kosa dia tahaka ny hevitra foana. Tsy misy zay tsy azony. Mitarehy-tsoavaly ny tareny rehefa hitanao izy zany, tahaka ny firiotra ny pitaingo-tsoavaly ny fiotrany. Fa tahaka an'izay zany ny fihetsiny. Zatra mandeha ireo, miriotra be ireo. Tahaka ny figorodon'ny alikalesy eny an-tapon'ny tendrombohitra ny figorodon'ny fitsambotsivikiny. Ary tahaka ny fiporiporitry ny lelafo eny amin'ny aintanety eny. Dia tahaka ny firena mahery voalamina iady. Mpiady ingereto zany zany. Sady mahay miady. Sonareo milaza fa tsy mahay miady. Mpitarika anazy fotsiny hitanareo ety fa ny momba indray tsy hitany masonareo. Fa tombona miaramila izahay. Zay ilay hoe tsy afaka miteny zay raha tsy miteny ny dadanay. Mitsarapaka tahaka ny lehilahy mahery izy. Mananika ny manda tahaka ny mpiady izy sady mandroso amin'izay hitsiny ka tsy vakilarana mihitsiny. Tsy mifanosika mihitsiny izy fa samy mandroso amin'izay hitsiny. Any hoe zay nandefasana ny tsirairay avy dia samy mandeha tsisy miemotra. Zay ny mamiaramila azy ary manana toby izy. Tsy toby ety amin'ny taninareo tika io tena hoe aiza ny tobinareo? Tsy hitanareo ety izy. Ary na dia miezaka mamaky azy ny sabatra dia tsy mety voaratra izy. Ay no ataonao iny dia tsy mety maratra io miaramila io. Mifamoivoeran'ny tanàna eny izy. Miazakazaka eny amin'ny manda rehetra izy mananika ny tany dia mitsy eny am-baravarakely toy ny mpangalatra. Inona moa zany ny azo atao amin'izany? Fa mieritreritra azy tenentenenina fa miatra aminay zany teny zany. Ampiarinay moa tena marina ny teny satria tantara momba anay zany. Ary eo anoloana dia miororo ny tany. Tsy maintsy miororo nareo rehefa miatra dia teny ity satria izany izahay. Izay no mahatonga ny Elia manao fanambarana amin'ny mpanjaka an'izao tontolo izao. Akambany ny herinareo raha mahavita manohitra an'izao teny izao nareo fa rehefa tsy hainareo izy maiza mitodika. Eo aloha dia miororo ny tany ary miozongozona mihitsy ny hatrany amin'ny lanitra. Ny masoandro sy ny volana dia tonga mbaizina ary ny kintana tsy mamirapiratra intsony. Fa iava dia mahatonga kotrokotroka eo anoloanany miaraminany. Fa lehibe indrindra ny tombony. Dia ny taminareo hoe litapo lehibe ny miaramila ny lanitra hitanareo. Miaramila dia misy tobiana. Tena manana toby izay fa tsy eto ambonin'ny taninareo ny tombonay.
any ambony lohanareo any ny tombonay dia any amin'ny tsy tany masonareo satria azonareo enjehana raha mba tia hijery ny tombonay nareo fa toby miantona izany tsy ety aminareo ety ho an'izay efa nanaraka ny teninay dia maraina izany teny izany ary mahery izay manatanteraka ny teniny falehibe sy matahotra indrindra ny andro ny avaha efa voalaza eo fa mahery ny izay manatanteraka ny teniny fa tsy hoe malemy izay manatanteraka ny tenina hoe malemilemy betsina hoe tsy afaka mihitsy eo mahery izay manatanteraka ny teniny aza sanginina ny teny fa tonga ny fampiarana azy fanambarana Elia no manao fanambarana tahaka ny Eosy anao fanambarana satria nomena baiko Elia andro any ataovy ny fanambarana dia manao Elia ho an'izao tontolo izao ka izy no mahatanty an'izany vilantsika niny aloha fandroantsika aloha hiditra sarenakay satria hoe misy mpanatanteraka zany io ina moa ny teny mihitsika teo Joela toko fahafiry le teo Joela toko faharoa dia nivakitsika indray ny Joela toko fahatelo andininy fahatelo ka hatramin'ny fahaefatra Joela toko fahatelo andininy fahatelo ka hatramin'ny fahaefatra ary anisy fagaganiny amin'ny lanitra sy ety amin'ny tany ao dia rasy afo ary setroka ny tamposina zay zany le vokatra le teo dia mitoy le izy anisy fagaganiny amin'ny lanitra sy eny amin'ny tany ao dia raha afo setroka amin'ny tamposina ina raha tsy loza mahatsiravina ho anareo zany izany mandefa an'ity zavatra ty dia miaramila ary mandeha automatika eny aminareo iny ary nareo ihany manao an'io eny amin'ny tenanareo iny fa zay dia ny rana ho mpanatanteraka fotsiny hoe alefa azo ty dia tsy maintsy mandeha eny aminareo iny natinareo na tianareo fa vokatra an'izany dia ny masoandro dia ho aizina ho ampidiana ho aizina ary ny volona ho lasa raha satria maninona mikapoka hatreny ambony mbola vakitsika hoe mikapoka hatreny ambony io resaka io alohan'ny hatongavan'ny andro ny avaha zay sady lehibe ny mahatsiravina dia andro ny avaha ty izay andro ny fahamaliana dia andro mahatsiravina ho anareo olombelona io fa tsy andro mpifaliana ho anareo zany manomboka eto dia mitomaniry olombelona tena miteny anareo zay mitomany sy midradradradra fa tsisy nina azonareo atao tsony io efa nanome famantarana izay ary nanome ny fefy rehetra zay hoe jereo ny zava-misy eo amin'ireo sisy Ukraine fa avy any aminay io avy any amin'ny dadanay io ny tenin'ny mpaminany rana teo aloha io miatra aminareo ary tonga Elia apiatra n'izany teny zany mpampiatra ny tenin'ny mpaminany Elia ary mpampandeha amin'ny fanatanterana ny tenin'ny mpaminany rehetra izao dia andro ny fahamaliana eo hitany masonareo tsy misy herina fa efana afaka manakana fa raha misy mitsangana amin'izany dia fandravana sy fandorona no hitany ka aza mitsofotsofoka amin'izany zay ny teny andro mahatsiravina zao andro zao fa tsy andro afinahitra nareo akory ka pitapitaka anareo Joela toko faefatra andininy faraika ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo Joela 4 11 ka hatramin'ny 16 dia raha tsika mamaky indray tsy malaky loatra fa miadana tsara Joela 4 11 ka hatramin'ny 16 avia faingana ianareo jentilisa rehetra avy eny manodidina eto eto midina ny maherinao iavao ifony jentilisa ka hiakatra ao amin'ny lohasan'ny Josafata fa ao ny ipetrahako hitsarany jentilisa rehetra avy eny manodidina eny ary soa ny fijinjana fa masaka ny vokatra avy ianareo ka manao sosi fa feno ny famiazam-boloboka mihoatra ny vata famantazana fa be ny faratsy izany vahoaka amin'ireo indrena be ny lohasaty hitsarana tsy izy te lohasaty io fa mempanao lohasaty fa ny lohasan'ny Josafata izy io zay atao hoe tendrombohitra ny Megiddo zay hiafaran'ny adinareo dia nareo samy olombelona ny tsy maintsy mifamono fa izay dia mpandefa ny fanatanterahana ny teny fa inareo olombelona ihany ny tsy maintsy manao an'izany fa Elia kosa dia ny rana ametraka ny teny hoe fitao ty izany vahoaka be mirehondreno amin'ny lohasan'ny fitsarana fa efa tongotra ny andro ny avaha ao amin'ny lohasan'ny fitsarana vahoaka be ny voangona tsy maintsy tonganina nareo na tena nazy teny fa ny ondrikely Eosy kosa dia pairisiko hoe joro tsara hatrampara fa ny masoandro sy ny volona dia ho tonga maizina
ary nikitana tsy mamirapiratra intsony. Iava merinao ziona ka mampikotrokotroka ao Jerosalema ka iororo ny tany aman-danitra, fa iava kosa ny fialofan'ny olony sy arovana mafy ho any zanak'Israely. Efa tonga any ny azo aliva roa ka anjanareo no mieritreritra ry Israely any raha sendra maheno anareo. Efa miasa izy mirahalahy tahaka ny Elia, efa miasa ary mandefa ny teny rehetrarehetra. Samy mandinika endra mahita lozaka mery, ny adala kosa mandroso kavo. Andro ny ava azo mielonao ho zio ny ava ary mampikotrokotroka ao Jerosalema mihitsy ho an'izao tontolo izao ny teny, satria tafiditra amin'izany ianareo olombelona rehetrarehetra. Oloha sany Josafata. Amosa toko 5. Amosa toko 5 andininy 4:20 ka hatramin'ny 20. Amosa 5:16 ka hatramin'ny 20. 16 ka hatramin'ny 20. Koa izao no lazainy Iava Tompo Andriamanitra ny maro. Eny ankalalana rehetra dia hisy fisaonana, ary eny an-dalambe rehetrarehetra dia hisy ianao hoe indrisy indrisy. Ary antso ny mpiasa tany hitomany izy. Ary izay mahay hira fisaonana dia hantsoiny mba hanao hira fisaonana. Izany hoe efa ampiantso ny olona rehetra, efa hisaona daholo. Hira malahelo, ataovy ny hira malahelo fa tsy mety intsony ity. Ary any amin'ny tany voaloboka rehetra any dia hisy fisaonana, fa andeha hamaky eo aminao aho hoy Iava. Loza izay maniry ny andro ny Iava. Hataonareo inona moa ny andro ny Iava? Dia aizina sy tsy fahazavana. Aizina fa tsy fahazavana. Tahaka ny olona mandosotra ny liona ka sendra ny bera, ary mandosotra ny liona ianao zany dia tratra ny orsa. Tsisy nina azo antsirana ny dikan'izany. Zava-doza ny andro ianareo. Fanambarana avy any amin'ny dada Iava sy Ahosoa izay entiny Elia ilay ny rany anampitany teny aminareo. Fa rehefa tafiditra ao an-tranonareo ka mite hitanana amin'ny rindrina dia kekeriny mena rano. Tsisy nina azy nareo intsony ny atao ry olombelona. Tonga ny andro ny fahamaliana, izay andro manjovona sy mahatsiravana ho anareo. Moa tsy aizina va ny andro ny Iava fa tsy fahazavana. Tsy aizy pito, tsy misy mangirana akory ve izany? Amin'izay ny andro ny Iava dia tiako nampitena anareo, fa ny tohina moa dia mbola tsisy nahoraisina intsony, tsisy fankasitrana intsony, tsy manana fanantenana intsony nareo. Ny endry mahita ny lozaka mery dia mbola misy ihany ny andrenesana an'izao teny miantso zao. Fa ny teny mandeha miantso, fa ny loza tsy maintsy mandeha koa. Tsy afaka hiteny ry olombelona hoe mba hahay moro kely aloha. Izay no mahatonga ny hoe ho avy Ahosoa manaraka an'izay avy hatrany ny fampiarana ny teny. Izay mahay mitodika mitodiry, rehefa tsy mahay mitodika dia tatazo ny valiny. Obadie toko 1:15. Obadie 1:15. Izy moa tsy manana fa sy toko iray ihany. Obadia 1:15. Obadia 1:15. Fa efa tongotra amin'ny jentilisa rehetra ny andro ny Iava. Toy ny nataonao no mba hatao aminao kosa. Eny atsingeriko eo andohanao no nataonao. Izany andro ny Iava zany, izay andro fahamaliana egalina, famerenana eo andohanao no nataonao. Samy mitady. Ratsy ny nataonao dia tatazo. Tsy netiny nanaraka an'ilay Andriamanitra Abrahama Iava izay tsy tia ratsy ianao, fa nanaraka an'i Jehovah sy Ave sy Ala sy ny Boda sy ny maro samihafa dia tatazo ny valy. Io zany hoe toy ny nataonao no mba hatao aminao kosa. Toisantsika indray ny teny.
Zéphanie amin'ny teny frantsay dia hoe Sophonie na hoe Zéphania 1:14 ka hatramin'ny 18. Efa tongotra ny andro lehibe ny avà. Fa efa tongotra ny andro lehibe ny avà. Zefania 1:14 ka hatramin'ny 18. Efa tongotra ny andro lehibe ny avà. Eny efa tongotra sady mihafaingana indrindra. Efa miantombotra sady mihafaingana ny indrindra le andro ny avà zany. Zany zavatra misetra. Indray feo ny andro ny avà. Ny lehilahy mahery dia mitomany mafy any. Andro fahatezerana nge zany andro zany. Andro fahoriana sy fahalailovana. Andro fandravana sy fanafoana. Zany hoe ty andro ty zany dia zavatra fanapotehana, fandravana. Tsy misy zavatra tafapetraka intsony eo ny dikan'izany. Andro maizina sy manjobona. Andro mandrahona sy maizim-pito. Andro fahaveloman'ny anjomara sy ny akora, hamelezana ny tanàna mimanda sy ny tilikambo avy eny amin'ny zorona, ary ampahorin'ny olona ao. Ary ampahorin'ny olona ao andehanany toy ny trano. Zany hoe ny olona rehetra zany dia ho alefa tahaka ny jambana. Satria efa nanota tamin'ny avà izy, ny rano dia ho ahidina toy ny vovoka, ary ny nofony toy ny zezika. Tsisy ninona ho raisinareo zany zavatra zany eo lehibe. Na ny volafotsiny na ny volamena dia samy tsy havonjy azy amin'ny andro hatezerany avà. Tsy mahavonjy anareo zany ilay volamenanareo sy ny volafotsiny sy ny tranonareo sy ny tomobilinareo sy anananareo, fa imehezana fotsiny nareo dia imehezanay. Zay no solo-tena ny dadanay. Fa ho levon'ny afo ny fahasarom-piarony tany rehetra, fa ho levon'ny afo ny fahasarom-piarony ny tany rehetra, fa fahafonganana, eny fahafonganana tampoka tokoa no ataony amponina amin'ny tany. Ho fongana ianareo. Tonga izay natanteraka an'izany fa zareo no hitanareo. Zay no mahatonga ny Elia manao ny fanambarana, so mantsinareo tahitra hoe ahoana kosa ny tsisy ny teny. Efa ny teny fa saingy iza moa ny henin'ny teninay, fa tahaka ny tsy nahaizanareo ny henin'ny teninay foana i. Dia tonga aminareo tapoka koa ny hatezeran'izay nilaza nefa tsy nety ny heninareo. Dia tonga ny andro ny fahamaliana. Tatazo ihany fa zay moa ny marina. Malaky ahy toko 7, andiny 7:20 sy ny 7:20. Malaky ahy 3, 23-24. Amin'ny fanambarana moa zany dia tsy mety misy teny mandeha, dia tsy mety misy zavatra pitaina. Indro izao aniraka ny Elia. Elia mpaminany ho aminareo. Mpaminany izy zany. Zaho ndray olona zany mpaminany hozy dada io. Sotra petsaka dada malala. Dia tsy mbola tonga ny andro ny avà, ilay lehibe sady matahotra. Anefa ho avy zany ty andro ty, mandeha aloha Elia. Dia tokoa Elia fa tonga zany. Inona zany no avy ny dikan'izay? Andro ny avà ny dikan'izay. Le maninona le andro ny avà? Le mahatsiravina. Loza. Zavatra tsy mahafinaritra zany. Ilay lehibe sady matahotra. Fa rehefa tonga kosa nyzany Elia zany, dia izy no ampody ny fony ray ho amin'ny zanaka, ary ny fony zanaka ho amin'ny rainy. Fa andraho avy ao ka hamely ny tany amin'ny fandrianana. Averina aingana aloha zany, ny fony dada malala ho any amin'ny zanany, ary ny fony zanany kosa tavera fony dada malala iavà. Vitany Elia zany sa tsy vitany? Izany vavolombelona.
Vavolombelona nareo? Ay, mba leo sary kely vavolombelona solika nareo zany. Vavolombelona zany nareo aleo zany ay nakanina kely vavolombelona zany nareo. Tsy mety asiana fanamarina daholo za rehetra. Zay ampody ny fony ray amin'ny zanany ary ny fony zanaka ao amin'ray tafavelona somatsara zany voninahitra ao an-dadamaria nahita azy zany nareo sa tsy nahita? Nahita ny Elia tokoa nareo sa tsy nahita? Ndao ary voalaza am'izay fa tena misy mihitsy ny very tombo miaramila hitantsika teo. Zay ny afo ny avà mihitsy raha vao mandeha zany dia ny afo ny avà no mandeha milohan'izany ary any aorianan'izany koa dia mbola afo ny avà. Matoa zany misy tombo dia misy miaramila sa tsisy? Ao nafakitsika ny teny Joshua toko 5:7-12. Joshua ahita santionana miaramila lantilanty efa nidina ratinareo zany mbola zako aminareo misy anie zany. Joshua toko 5:7 izy teo. Vakitsika amin'ny comme 13 sy ny 14 zany dia ny 15 13 14 15 zany vakitsika zany. Ary no teo akaiky ny Jeriko kosa Joshua dia nanompo ny masony izy ka nijery ary indro nisy lehilahy nitsangana tandrifiny ka nisapany dia voatsoka teny an-tanany ary nanatona azy ary Joshua ka nanao taminy hoe namanay ve ianao sa namany fahavalonay satria le olona zany tsangana dia mitazona sambatra dia eo nanaonany Joshua zareo zany avy any miaraka amin'ny vahoaka betsaka dia ity misy olona mitsangana kay miaraka amin'ny sambatra dia mibarelana zareo dia hoy Joshua namanay sa tsy mba mandrahona zany Joshua eto zany. Ka Joshua koa no fito dia samy teny ka dia hoy izy tsia fa izao dia komandy ny miaramila ny ayava ka tonga ety ankehitriny dia nyakoaka tamin'ny tany Joshua ka nanao taminy hoe inona moa ny olo izay nao mpanomponao ary tompoko lahy nanaja amin'izay Joshua satria vany hoe zany kely lehibe ny miaramila ny lanty lanitra any komandy anankiray ity zany. Iza zany ty komandy ity fa ny tena mipetraka tsy Elia io sady efa meko mifaly ny tsy zany io fa iray amin'ny komandy izy zany nirahana andeha nao iny hiteny amin'reto vahoaka Israelianina reto satria ndeha hiady ry zareo. Sady mihina ihany Elia dia tsy mety aminareo? Mety raha samy mihinana dao ary azo mihinana koa nareo ka fa zay dia tompoka fotsiny le vilera sy indray misy vilio kely ty eny be aty kosa le kipakipakipak dia tsy mety n'izy zany. Dia hoy le komandy esory amin'ny tongotrao ny kapanao fa masina io tanijanonao io dia nataony Joshua satria présence ny avy any amin'ny lantilanitra dia izay manodidina azy eo tsy azonao asiana zava-kafa dia miala avy hatrany ny kiraro moa mariky ny fanantsara zay. Eto zany tsy dia nahita hoe misy miaramila mihitsy ny dika komandy ny miaramila misy zany le sa tsy misy? Sy nareo mieritreritra fa nareo eto ambony tany any manana miaramila fa zay manana izay ary Elia manana satria tamin'ny masonareo miaramila koa dia zay miseho mendrika olona zarery no miseho mendrika olona ny ety ambony tany zany tena olona misy ny aka ty zao miseho amin'ny endrika olona mihitsy satria eo amin'reto vahoaka miaramila reto izy dia tsy maintsy niseho tamin'ny endrika olona. Mazava zany fa azo atao tsara ny miseho amin'ny endrika olona. Misy le miteny hoe tsy misy mahazo miseho amin'ny endrika olona zany ny avy any amin'ny lantilanitra sa miteniteny foana io zao mazava hoe komanda ny miaramila inkeo miseho e ary eo ambany fahefan'ny Elia io mahafantatra tsara io reny le nyteneko anareo hoe tsisy mahazo miverina antsony raha vao nidina anakety raha nampianatra nareo amin'izay tamin'ny maly mampalelo nge le tantala fa raha vao nidina anakety inge tsy misy mahazo miverina ty ilay fahamasinana mihitsy raha vao nikasika an'ity
planeta terra ny domaine ty tany ty na dia ny ambony eny aza eo rehefa nandeha tamty domaine na terra ty dia efa hotana vao nidina tanty système anareo ty dia tsisy mahazo miverina tsony dia miandry any Elia tonga Elia tonga ka za maray antsony fa tonga fa andeha tsika andeha daholo zay ho any aminay andeha ve nareo ay tsara zay zay eo santsika dia metamitsy hoe tena misy miaramila tsy niteniteny foana zany Elia le mitenareo miaramila ny iza mahazo manontany mihitsy nareo rehefa mifarany fa soraty anatin'ny diarinareo zany ny fanontaniana mba tonga anareo afaka mametraka fanontaniana tsara mihitsy e mbola misy moa zany ny fampianarana mety ho rapitsony ravaka pitso araka amin'ny fandaminana fa ty longamany mety alefatsika androany dia miankana misendreny manaraka zany satria tsy vitatsika androany ty fampianarana ty noho ny amin'ny efa mihoatra sady zay ny adiny re izay dia misy tompona andraikitra mantsy eo mitely io dia tsy maintsy fandaminana ny tompona andraikitra zany dia tsy izay ihany ny tompony tele fa misy tompona andraikitra dia misy fandaminany zareo dia ianao zany dia hitatsika tsy oelona toko faharoa andin'ny faraika ambiny fondray ny vakitsika aloha dia mbatizo zany voala amintsika izy fa tsy manino zany tsika ne me mandamina ny zavadrehetra zany Elia zany ke mpandamina zany Joël du 11 misy teo Joël du 11 ary ava mahatonga kotrokorony eo anoloanany miaramilany fa lehibe indrindra ny tompony ary mahery zay manatanteraka ny teniny fa lehibe sy mahatahotra indrindra ny andro ny ava ka izy matanty an'izany misy zany le miaramila sa tsy misy zany ny tompony sa tsy misy daholo zany rehetra zany dia milaza aminareo Elia fanambarana avy any aminay dada Iava malalako sy ao soa malalako fa tonga eto aminareo zany ary efa eto aminareo daholo zany tsy voavy efa eto daholo ary tonga izay natanteraka ny tenin'ny dadanay miomana anareo atsoy daholo amin'izay ny Andriamanitra nareo le milaza fa matanjaka sy mahery reny dia alefaso ny fahagaganareo hijerenay amin'izay dia atsoy daholo ny herinareo tra tsy ny fahefanareo hijerevanay fa nitafika anay tsy hitany masonareo fa tonga nefa n'izay hamonjy an'izay mitady an'ilay ten'Andriamanitra marina ilay Andriamanitra Abrahama Iavano anareo ary Ahosoa ilay mpaminany faran'ny rano dia ilay sanany malalany ary Elias ao ny rano zao amerina ny olona satria efa laza Ahosoa anjarany Elias sasany mamerina ny olona mba hitanareo zao mirazonareo olombelona mba ho tonga sainareo satria tsy misy nina azonareo antenina antsony efa nomeny famantarana nareo jereo miady Lusio ary tsy misy me miady aminy hotivendra an'ireo fa tsisy me miady amin'ireo zany hiditra eo ny teny manaraka sy ny fampianarana manaraka ny endry mahita androsaka mery atala mandrosaka ho atsanoko atreo aloha zany ny androany fa mbola misy mihitsy ny toy ny amin'ny manaraka mbola mitoy io Azavela isanakana ni lalano
Tearuvi lesa chubuni na icho Manja piavi nilani chin nilani cha Manantu na yeyano Mia via zade zao Manja su azamanai fa Ya woshua anja you know Manantu na yeyano Mia via zade zao Manja su azamanai fa Ya woshua anja you know If I la isinya you know Manante na vali nyami know If I know la tia no nyanswano Kambala iswezi una mano Kaza mi sala sala na tunas Tebi nora ye jankinwes Manubu kayi sotsa tawu jayi tunyano Sachi efa izi numiarwano Azavela ratsi chachi lai tanzuno Azavela isanaka nani lalano Tearuvi lesa chubuni na icho Manja piavi nilani chin nilani cha Manantu na yeyano Mia via zade zao Manja su azamanai fa Ya woshua anja you know Manantu na yeyano Mia via zade zao Manja su azamanai fa Ya woshua anja you know Manantu na yeyano Mia via zade zao Manja su azamanai fa Ya woshua anja you know Manantu na yeyano Mia via zade zao Manja su azamanai fa Ya woshua anja you know Ho antsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry te hamonjy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ny ambasadoriny Aochoa sy Adia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra ary dia ety Antaponambodrapeto, faritra Itaosy, distrikena Tsimondrano no misy azy. Koa ety ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itaosy eo amin'ny terminus ny bus 133 rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapa tonga aty amin'ny Sinibe Andrano. Afaka mandeha bajaja ihany koa ianao miainga eo amin'ny cité Itaosy mandrapa tonga ety amin'ny Sinibe Andrano. Rehefa tonga eo amin'ny Sinibe Andrano indray ianao dia mbola metoy miakatra hatrany amin'ny lalana pavé eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao an-tampony ao ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo dia mahita trano miloko gris sy plaka misy soratra hoe Fiangonan'ny Ayava, Aochoa ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ny ambasadoriny Aochoa sy Adia Elia. Raha toka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42. Ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00. Ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11.
koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra.
fanjakany ao soa Raketi kwato puku fona ni fata uranana aruvia mbativo na pala yelwana turu yevitra fata kufona izaya faliana fandya malichana lebenu mata utra andema Mendikiaza sivuni naita nifuku makalaza nisaiku liberana ya Yoshua andamani chana Fisu ni finu Tialamintia ninu na iseo Faituru fona fon Eirizwa ya Yoshua Hahari tam ni fanu pun Aukatisi arumba kaifa Ewanila na ufon Fandi amani jana Lebenu Andamani chana Mendikiaza sivuni naita Nifuku makalaza Nisaiku liberana ya Yoshua Andamani chana Sivuni naita nifuku makalaza nisaiku midirana ya Yoshua andamani chana ya Yoshua andamani chana Olombelo mbatero kely ty fatateranteny oerosy le bibitiny taona telo sy roa arivo na 2003 nanambarany zany sandrinya Yoshua Zetia teny tam'izany tena inty sy nasava oerosy le bibity avy any amin'ny farany avaritsy nareo miaty amin'io kumomana fa orava tsy maintsy miakatry Russie ary Amerika
atsika rehetra zay ety atagnany tsarovy misy fetra fandalovana ihany ety azady variana ireo reny farany fanatinana tsy tiana tsy matsy andalo ny fitsarany ny lalana sapanana kiroa kandemony safidy sao enao voa ny ray fahafatesana ny ray kosa fiainana sokafireny masonao raha tsy tiane enina maiza miegeno magaze beriterita mididi folo siny lalany moshe rafitrefa nilozan'andemanitra magaze maiza mandinika magaze mamantatra marobe ireo mpametaka tokana ihany ny tenan'andriamanitra zay mandrava tidy folo fitiavana tena tianao tokoa ho tonga zanany sokafiny fona ho anio aza mafisina itsogony fa anio ihany ane ianao dia tongako honany ary izay tsy manana ny fampianarany aosoa de tsy mba hoany an-danitra fa hoany am'yelo iono lala tokana hidirana makahany tsy mahazo angalarina fa nirahino tompony zagany maiza miegeno magaze beriterita nididi folo siny lalany moshe rafitrefa nilozan'andemanitra magaze maiza mandinika magaze mamantatra marobe ireo mpametaka tokana ihany ny tenan'andriamanitra zay mandrava tidy folo miaraka amin'ny ambasadoriny ao soa eya irery ihany be fiteya tsy misy toanao fahavalo rehetra miondrikan'olonao raha mbola atsarana tsisy mihoatranao zay vo ary rehetra miakokeya faefana rehetra anao ireny limite tsy takatry ny saina
nialigazanawe toponerireetra manaiky anao vale ibe eva andramanitra yaosale panjakanay wa nas hirerian iter silaza valiza ay makalaza ni androandroane wane waswareriani wanilaze tovena butana nao itera aje aufa yamuni anandratraze valiza ay makalaza ni androandroane wane waswareriani wanilaze tovena butana nao itera aje aufa yamuni anandratraze andiray manandanja andiray fatataza le fety penia osa le fety penia osa efa elano niandro indro tonga lay andro nilavitra manatona niakaikinda tongave utsarona niufa velona inna ye lainamoni aino fanavotana ye nahitana ni mame tsapako tena mame yaosary lay tomponay lay tompo se panjakanay manazy rerian itera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran manazy rerian itera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran apitsikina noirake apifalina niterake aveo apony fifaliake anyaoswa ni fiterake valiza ay makalaza ni androandroane wane waswareriani wanilaze tovena butana nao itera aje aufa yamuni anandratraze valiza ay makalaza ni androandroane wane waswareriani wanilaze tovena butana nao itera aje aufa yamuni anandratraze valiza ay makalaza ni androandroane wane waswareriani wanilaze tovena butana nao itera aje aufa yamuni anandratraze valiza ay makalaza ni androandroane wane waswareriani wanilaze tovena butana nao itera aje aufa yamuni anandratraze manazy rerian itera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran manazy rerian itera silas lay tena andriamanitry ny fahatsaran
Now
From
Arrête les places des pieds de sa main.
Kiki tawul. Now
Mpamonjy asika, ho avy ao soa isiana asika, isika
antsika zanak'Andriamanitra rehetra tonga am'izao fifalibe zao a ho am'izao fiomanana fa akaiky ahosoa zanak'Andriamanitra rehetra manerana n'izao tontolo zao a arabaina daholo dia mijoroa tsara fa hoavy ny ahosoatsika hoavy ny ahosoatsika za vao tena le hoe hoavy le nandrasana efa miomana iahosoa tsika koa efa miomana iza zao efa tena miomana tsara mihitsy za efa tena miomana tsara mihitsy raha tonga ny ahosoa efa tsisy mampanatsony amintsika hiakatra ho any amin'ny lanitry ny lanitra zay vao tena hoe amakivaky niny abakabaka iny tsika ho any amin'ny zoko malalatsika ho any amin'ny ahosoa manahoana le fifaliana aloha e ahoana sao dia mbola misy matatahotra sao dia mbola misy ambitra tsika tsy namamembotra makany amin'ny fahaverezana fa milosy mandeha makaiza milosy mandeha makaiza ny diatsika milosy makany amin'ny fiainana mandrakizay milosy makany amin'ny ahosoa hoany ahosoa fa miarabatsika zanak'Andriamanitra dia ifety indray tsika amin'izao famaranana ny fetiny ahosoa zao dia ataotsika maredondredona be sady mahafinaritra be miaraka amin'ny ahosoa fifaliana foana zany ka ten'Andriamanitra zany ny Andriamanitra manafaka fahotana tsisy ankoatra anazy izy rery any tsara be le ahosoa aizantsonytsika na hit'Andriamanitra ohatr'izany na hoaiza na hoaiza fa atao amin'izao fanjakana zay tarian'ny ambassador zay dia eny azao ihany a misy an'izany Andriamanitra manafaka fahotana zany a reo tsika vavimbena sa hoana ozinareo ifady be indray tsika eto indray tsika maraparivan'ny andro androany ny famaranantsika mifety a vonina sady vonina vonina andibe a tena me voninahitra ny Andriamanitra tsikitsika tena iderazytsika tena karaza azytsika hatramin'ny farany mandra-piaviny eny amin'ireo anatra efa hoavy izy akatsika hoany ahosoa ataovy mafy le famezam-boninahitra ho any ahosoa aloha e hoany ahosoa ny Andriamanitra mpanafaka fahotana io avy tsy ela io a faly be tsika miandry any ahosoa andrasatsika foana ny fiaviany ahosoa sa tsy zay tsika koa moa hoaizatsoniko entiko zay va hoe a tonga le nandrasana hoavy tsy ela alefasany io mba mizesizesy takela daholo hoe hoavy mpamonjy atsika hoavy ahosoa hoavy le mpanafaka fahotana faly be tsika sa tsy faly be izy mifaly amin'ny fiaviany ahosoany e tsy olo tsara tsika nidika an'izay a tsy misy matataotra tsy misy mihevitra zany a miaradia amin'ny ambassadorany ahosoa ziady aly a ataotsika ziady tongavana fa izy any efa tonga anaky aty a nanangona siakatsika ndreo tsika vavolombeny ny famalina afaka tamin'ny fahotana tena afaka tsika ka dia zao atao atomboka an'izay ny fanomezam-boninahitra ary amin'ity famaranana ny fifaliana be satria akaiky ny fiaviany ahosoa tsika koa faly be mibitabitaka be efa akaiky ahosoa hoany ahosoa sady sady zao koa pastera ataotsika tsisy masakana ny fahaotsika ny ahosoa sy mifanomezantsika voninahitra azy a sy mififalitsika na misy aretina na misy problème na misy olana tsy mahasakana tsisy mahasakana atsika fa asehotsika hoe mahery ny Andriamanitsika sa hoana ozy anao hoany ahosoa zany mamaramina atsika mafy be manompo amin'ny fampona ny ahosoa atsika masototsika amin'ny zavatra rehetra zay vataony ahosoa momba atsika rehetra dia meatsika ny ahosoa hoasatsy hoe tianao atsika andeha ame voninahitra ny ahosoa mandihy daholo a zay efa tsy mahandro sony amin'ny fiaviany ahosoa tena mandihy be izy hitany ahosoa zay le hoe aky farobaka amin'ny maka amin'ny fony ahosoa alaitsika sa tsy alaitsika amin'ny fony ahosoa zako aloha akamatsaiko nareo ahoana ndao atompotsika ala mifidy anana mitsikika be alohany ahosoa Sai, terá que vir ao me dar um dia.
Iza kosa le tsy mpanota intsony, iza le tsy mpanota intsony, le voninahitra iaho asoma iaho asana mamantsama e. Aza misasakaiky ty ialava, fa tsy tena nole matampiaso izaline, efa naingam-patolaha, tsy menatra mihitsy ty vajanany ny avindrinde. Iza le tsy mpanota intsony fa miaraka amin'ny aoasoa, le voninahitra any aoasoa. Tianano si Giappone, si
Zakafony aoasoana dia mandiy tsara koa zakafony aoasoa
tena vonona hoe tena hoe iatrika n'izany hoe hoany amin'izany lanitry zany ho tonga any sa hoana izy nareo sambatra be ny antsika ny olona zao mitady an'izao a fa tena tsy ahita izy faratiny ny ahita an'izao fahasambarana sy faliany zao tongava ty ireo tongava ty fa tena ho hitanao zany fifaliany zanak'Andriamanitra zany fa tena fifaliana ao anaty avy any amin'ny fanahy mihitsiny amin'ny fanahy mihitsiny manentana sy mitondra anao iravoravo entanentana amin'ny voninahitra ny Yahosoa tsy zany sao any ka manomboka tsisy mahaindainy zany tsika fa tonga dia mideratra amin'ny farany mandiratra amin'ny farany tsika mara-panivany andro eto tsika tsisy miady eto fanahy no mitari-dalana atsika eto a vonina sa tsy vonina hoaro ny Yahosoa ataotsika tsisy mahasakana antsika miara daholo ny aretina ny rehetrarehetra na gripa na inona tsy ataotsika tsy mandaitra ntsony zany fa ny fiderahantsika ny Yahosoa ataotsika mitara kotrokotroka hoeo any Yahosoa manezany hoe ataotsika maninona amin'ny famezam-boninahitra ny Yahosoa ataotsika makotroka ataotsika mafana izy amin'ny teny aloha atao mafana kosa aloha tena ventsika aminazy mihitsy mivoninahany andindy foantsika mandra-panivany andro amin'ny voninahitra ny Yahosoa izy kosa ave mifidy atsika hoantsika ny tsy hofana hifantsika sa tsy hifana sambatra be tsika zay nafahana amin'ny fahotana ihany ny tena sambatra le tsy afaka amin'ny fahotana manjombona sy mandretra fa itsika kosa zanak'Andriamanitra mifalisy miravoravoa fa akaiky ny fanavotana akaiky ny fampakanana mahaiza mihitsy manome voninahitra ny Yahosoa mahaiza manaja azy amboary foana ny lalakale atsika izy zao nefa tena manamboatra ny lalakale akonay a amboariko tsara foana satria Yahosoa nefa manamboatra n'le toerana tsara ho atsika dia tsika koa zany tokony aninona tokony anitsy tsara n'le lalana sa tsy tokony anitsy tsara n'le lalana ahitsitsika tsara ny lalantsika mandeha amin'ny fahamasinana foana sika fa tady hoe efa tsy ho ela ny fiaviany Yahosoa efa mioma ny Yahosoa amin'ny fiaviany falifaly be zay efa namandrehany zany a alavoravo manome voninahitra ny Yahosoa tena mijoro tsara foana izy tanjona n'le fahamasinana hoe hoavy Yahosoa le tena Yahosoa mpanafaka amin'ny fahotana io hoavy io a fa ataony tsy mpanafaka fahotana ahoana moa no hoavy hanawiny eo olona tsy Andriamanitra ve hoavy hanawiny eo fa ny Andriamanitra tompotsika kosa ny Andriamanitra tohiny ambasadorany Yahosoa ziady ala efa nampilaza sy nampiteny mpanompo fa efa akaiky izy a efa hoavy izy a atsoela fa itsika kosa miomana tsara tsika ho amin'ny fiaviany Yahosoa aza misy medaladala intsony fa ataovy tsara ny fanomponany Yahosoa atao tsara ny azakazaka atao tsara sa tsy atao tsara ny azakazaka sy hoany amin'ny lanitry ny lanitra rehetra rehefa nomeny ailya ambasadorany Yahosoa fahefany hoe tana miazakazaka daholo dia mandeha sa tsy mandeha zay mandeha miazakazaka be falifaly be manome voninahitra ny Yahosoa tsika ny tena sambatra embenantsika tena misy ohatran'izany embenany zany sa ianao tena tsy tianao ny embenany iza mpiambina antsika tetinio amin'izany hoe fitiavany zany hoe tsisy tianao verina dia iray ary tsika reo fa ahitsy anarina tenenitsika manaraka amin'ny baiko ny ambasadoritsika isaky misy baiko dia aratsy eo fa tsika tsy mandeha ho azy zany ary zany tsy mandeha ho azy zany tsarany sany ianareo ny mandeha ho azy ny tianareo tsisy mpanalatra tsisy mpiteny tsisy ka zanaka tsy tiana ny tsy tenenina mihitsy fa avela ho very any fa tsika zanaka tiana dia tenenina foantsika hoe mandehana mahitsy mandehana ny amin'ny fahazavana fahamarinana fahamasinana tsy mpanota intsony sambatra ny atsika sa hoanao izy nareo tsisy fitaavana koatra zany zany ny tena fitaavana hoe mitsinjo antsika hoe tsisy overina dia iray satria tsy sitrako dadatsika io ny averiny ratsy fanahy fa izy moa zany efa manao ny ratsy ataony any fa tsika kosa efa tonga ato amin'izao fa fiainana mandrakizay zao a
ekazomitsika ny fiainana fa Yahosoa lalana sy fiainana ary famarinana sy famasinana hoany Yahosoa atao vavy famezam-boninahitra ny Yahosoa andao tohizatsika indray ny fifaliana ndao tsika ame voninahitra ny dada iay avady ame voninahitra ny Yahosoa zao ihany mifantatsika rehefa nomena fahefana ifantsika dia andao hianaka hifaly anaka aminazy andao ame voninahitra anazy andao inakonana sy andeha ame voninahitra ny Yahosoa ndao ndray atsika andy Fianna,
Jesus.